ka hatramin'ny moins 100 de ny colonne 3 zany nampiasana tamin'ny taona moins 400 ka hatramin'ny plus 100 zany zay le zany zay de eo zany tsika mahita mihitsiny hoe moins 1000 ka hatramin'ny plus 100 moa fa tsy hoe moins 1000 ka hatramin'ny moins 100 moins 1000 ka hatramin'ny moins 100 le faharoa de eto zany tsika de mahita mazava mihitsiny hoe efa tany amin'ny taona moins 2000 nisy FR Torah ny jiosy lefa nisy ametsika fanaporofona ray ndraisa tsika ao anatin'ny Wikipédia tsy rehefa tsika zany ao anatin'ny Wikipédia zany hoe ny nanomezana ty fanomezana ty ino nisy FR Torah ny jiosy ty zany rehefa mamoaka an'io zany zareo de atrany Wikipédia ty Wikipédia ty vakitsika ty de zao ny voalaza rika hatramin'ny don du CFR Torah don du CFR Torah zany le don des nouveaux CFR Torah à la synagogue est souvent l'occasion d'une fête joyeuse avec des chants, danses et prières. Cet usage remonte au premier temple tany amin'ny mbola tsy mazany ny tempoly ny Jérusalem vers 1000 avant YAHOSHUAH vers 1000 avant YAHOSHUAH ahoana moa zany ianareo zany ohatrany tsy fanaraka mihitsy zany zay zany hoe efa nisy tany amin'ny taona moins 1000 zany ny fizarana ny CFR Torah tany amin'ny sinagoga ane misy zany le sinagoga moa zany le toerana hafa le ohatrany hoe tempoly majinijinika zany ohatrany hoe raha amin'ny atao amin'ny fanjakana eo sao hoe VP zany ny fiangonana kely any faritany sy ny karazana teneny zareo zany ny fizarana ny CFR Torah de efa nisy tany amin'ny taona moins 1000 any amin'ny sinagoga zany hoe efa misy tany taona efa elabe ny CFR Torah tany amin'ny taona moins 1000 efa fantatra fa nisy efa nisy izy tany amin'ny taona moins 2000 moa de efa nisy izy zany de efa nijerevantsika teo fa ny fizarana azy tany amin'ny sinagoga na tany amin'ny fiangonana kely de ny hita tany amin'ny taona moins 1000 tany hoany talohan'ny l'an 0 zay zany mazava tsara zany amintsika fa misy proof tsara zany hoe nisy FR Torah zany de nefa existe tany alohan'ny l'an 0 tany amin'ny moins 2000 nefa ny existe izy de ny fizarana anazy tany amin'ny sinagoga kely reny zany na ny fiangonana kely de tany amin'ny taona moins 1000 tsy azo lavina zany zay dikan'izay efa tranainy izy zany hojerevantsika am'izay zany inanaona indray ny coran silamo raha matoa zany teny anty mbola fitiavana anareo olombelona mialohan'ny anam-potena anareo vo miteny mihitsy ny Elia hoe mba maiza mitodika tsisy ninazy nareo atao tsony am'ty taninareo ty fa tonga ny fanapotena anazy de mamerina ho an'ny olombelona rehetra hoe miverenany amin'le tompon'ny tany zay anapotika an'ty taninareo ity fa tsy azonareo ialana tsony zany fa mandeha zany am'izao tsika miteny zao ka dia ny mbola sy tonga eo aminao ny tantara maiza anao mitodika ny dikan'izay zay ny anton'ity famonjena ty hoe vonjena daholo ny olona rehetra na iza mba tsisy tsony ho tratra ny fampitana zay nanjao azy satria tena be ny voafitaka amin'ty nareo mpanota ty nareo mpanota nge zao mavotana tsy ho lasa mpanota tsy ho mpanota tahaka ny Elia azay rehetra tafaraka tamin'ny Elia de lasa tsy mpanota intsony tsy mba nirinao ve zany ary matonga ianao mivavaka de ho lasa tsy mpanota ny tanjony ianao raha mbola mpanota zany za manantena no any am'zany Andriamanitr'Abrahama zany tsy tonga ny amin'ny Andriamanitr'Abrahama zany ny mpanota fa za apiresapiresan'olona ianao fa zatra tsy isy zany overany amin'ny afobe anao na farimy rehetra afo zay ny fifaranao no zany tandrematsara no rehefa kitsika hoe ary coran jiosy ny coran silamo kosa matampotoana firy de hojerevantsika ndray koa zany zay ato am'ty boky ny coran ty efa tsika voke ao anatin'ny Wikipédia koa ny tatsika an'ity zany date de parution ny boky ny silamo zany de proclamé tany amin'ny taona plus 612 plus 610 ka hatrany amin'ny fino zany hatrany amin'ny 632 anois zany proclamé de 612 à 632 et nisy édition entre 632 634 sy maro samihafa zany hoe nanodidina tany amin'ny taona plus 610 tanois zany vo nisy zany atao hoe coran silamo zany
coran silamo fa tsy coran jiosy fa coran silamo satria ny silamo io na zareo musulman zany zany hoe boky efa tateoriana ary izy io tsy boky mitoy amin'ny jiosy tena boky hafa tena hafa ko raha tsy zany ve anarale Andriamanitra ao tsy mitoy am'le any jiosy le any jiosy YAHVAH no misoratra neny coran silamo kosany YAHLAH no misoratra izy am'ireo zany hoalaina satria samy miteny hoe samy mahafantatra an'io Torah io ka raha nenao zany dady zany tsika aloha ave avokako tsara ty sodelazandra hoe tokony le tena original mihitsy fa tsy le apahapahana kely ohatrandre ity izy io zany titre hoe coran avoakatsika io zany coran le tantaran'ny coran zany de mitantara be deabe moa izy io hitatsika amizay eo ambany eo amizay izy any ambanimbany any amizay zany le hoe auteur parole divine selon les croyances musulmanes sy ny maro samihafa zany de date de parution amizay eto ambany eto iny le nasiko anareo teo date de parution proclamé de 612 à 610 à 612 jusqu'à 632 zany hoe tany amin'ny taona 610 tanoany zany no inexiste zany coran zany tsy azo lavina fa miara mahafantatra an'izany le tarehetra fa ny tena mipetraka ary raha ijeryn'ny famarinana atsika amin'ny maso tsy miangatra raha ijeryn'ny famarinana atsika amin'ny maso tsy miangatra iza zany no tokony ho arahana am'izao hevitra zao satria samy milaza hoe Andriamanitr'Abrahama daholo reo boky anankiroa ary samy hoe mitazona ny Andriamanitr'Abrahama raha nijerevana nefany ny daty zany de ny daty ny sefer Torah tany amin'ny taona moins 2000 efa nyexiste al izy ary taty amin'ny taona moins 1000 tatya de efa misy mihitsy ny ao anatin'ny Wikipédia manamarina zany hoe tena ny zaraina mihitsy ny aza inona moa ny sefer Torah tany amin'ny synagogue le fiangonana kely reny zany hoe misy fanifizana ny sefer Torah amin'ny synagogue zany hoe efa boky tranainy efa tany alohabe zany ny sefer Torah izy zany no mirakitra ny teny teny aloha indrindra zany de iza moa zany raha mijery moana zany de iza zany no raisinao lay tatika hatramin'ny taona plus 600 ve aty am'le taona plus 600 ny silamo ve no ahitana ny famarinan'io Andriamanitr'Abrahama io sa le tany amin'ny taona moins 2000 tokony afantarana ny marina aminazy ao amin'ny maso tsy miangatra zany ditany teny daholo rehetra hoe le tany amin'ina moa le tany amin'ny la moins 2000 no jerevana fa any mirakitra anazy marina be ny teninao ary zay koa moa tena marina zany raha ijery zatra ve anao fa tsy ny original foana ny jerevanao de nitranainy indrindra raha itsika ohatra hoe ny tany raha ohatra n'izany misy problème ny tany de tsy maintsy jerevana zay tompony tany aloha indrindra tany fa tsy le ateoriana akory hoe taiza ny evin'ity tany ty va miakatra amin'ny tribunal de tsy maintsy karohana zay de tsy maintsy zay le te authenticité zay iza ny authentique ny tany aloha indrindra zany de mazava be zany fa zay manana le taratasy normal tranainy indrindra izay tompony tany io fa tsy le tateoriana zay mety teny hoe zay ny tompony le tany fa zay tany aloha indrindra tany zany zay zany ny fandeny famarinan'ny teny sy ny famarinan'ny fanambarana zany tsy zavatra azo lavitsika mihitsy zany kely azany de eo rehefa ny tena napetraka am'izay raha hoe iza zany ny diso de aleo tsika aloha hametraka an'ity sary mandeha ity hoe iza nanoratra n'ilay bokyny sefer Torah aloha atsika mahafantatra tsara fa ny nanoratra ny bokyny coran de arabo nanoratra an'io aloha tsy azo lavony zareo tsy fa arabo nanoratra an'io ny nanoratra ny sefer Torah jiosy kosany Moshe nanoratra an'io Moshe nanoratra anazy ka izay ndray no jerevantsika hoe ny coran ve de manaiky an'ny Moshe zay aloha jerevantsika andray zay ndoara manaiky an'ny Moshe fe satria voalaza mihitsy fa Moshe nanoratra an'io donc avakitsika aloha zany ny ohatra anakaiky am'izay aiza misy an'iny teny Exodus 24 firme izy vakitsika aloha ny Wikipédia amin'ny Wikipédia ndray tsika miteny de ny livre ny Genèse zany aiza misy an'iny hoe manoratra anazy zany vakitsika ty
le livre de la jeunesse zany ao anatin'ny Wikipédia isoratra ambony zany hoe reo manam-pahaizana mpandinika manderan-tany zany no namoaka nyty fanambarana ty. De ny bokyny genèse, ny bokyny rehetrarehetra io zany iza nanoratra ny bokyny genèse io, bokyny exodus ny rehetra de manamarina zao io zay izy io genèse, livre de la genèse, premier livre de la bible, misy Torah mazava azy ataonjare bible satria bible nefa taty orina zany nandika de to bible fa ny tany aloha tany ianarany any jiosy dia sefer Torah azy foana ianarany io amin'ny jiosy fa ny afafirenena manovanova hoe bible zay. Titre dans le Tanakh kosa izy sefer Bereshit, ka andika Bereshit moa le hoe commencement na le hoe Genesis zany. Auteur traditionnel izy ny auteur'izy io zany hoe nanoratra anazy io de nambarany zareo ato mihitsy fa Moïse nanao an'io. De auteur selon l'exégèse zany hoe raha misy fanamarena hafa zany de hoe misy un ou plusieurs auteurs anonymes, zany hoe mety misy mpanoratra hafa ihany koa zany fa reny moa le natambatra Mose daholo le fanoratana de natao tao anatin'ny boky anankiray. Ny antony satria Mose nahazo didy hoe sorato ty de nisorata amin'ny Mose. Dao raha vakitsika zay tantara zay ao anatin'ny sefer Torah jiosy ao amin'ny bokyny exodus toko 420 hoe nahazo teny Mose hoe nanoratra ny teny izy zay nataony YAHVAH. Exodus toko 420 io andininy faefatra zany hoe lay tantarany bokyny Genesis, ny Exodus, Leviticus, Numéry ary ny Deutéronomie zany de boky nosoratan'ny dadabe Mose daholo reny. Ary Mose nanoratra ny teny rehetra nataony YAHVAH de ny fomaraina koa izy ka nanorina alitara-teo ambodiny tendrombohitra sy tsangam-bato 12 araka ny firenena Israely 12. Zany hoe i Mose mihitsy zany ny tena mpanoratra an'ity sefer Torah ity. Mazava be eo andininy faefatra mivandravandra be io hoe ary Mose nanoratra ny teny rehetra nataony YAHVAH. Tsisy afaka miady tsony zany tsy teny hoe olo-kafa nanoratra an'io. Zany hoe ny sefer Torah zay tany aloha tany zany de i Mose mihitsy no nanoratra ny reny rehetrarehetra reny araka ny voalaza ny sefer Torah de ny boky eo amin'ny Exodus, bokyny Mose zany. Dao jerevantsika raha manaiky amin'ny Mose ny silamo, fa raha vao manaiky amin'ny Mose ny silamo de tsy azo idivirana mamarina ny sefer Torah. Fatrany de marina ny sefer Torah io tsy azo idivana tsony io, fa raha miady amin'izany anao de efa miady amin'ny zavatra tsy mety tsony ianao satria raha vao ekenao ny famarinana n'ity mpanoratra ity nefa le mpanoratra ao anatin'ny bokyny sefer Torah ao ny anarany Mose no anarany ary amin'ny sefer Torah fa novain'ny coran ny silamo hoe mosaly izy zay ny fihetson-jareo anazy io fa voalaza daholo moa zany mahay an'izany daholo rehetrarehetra. De andao jerevantsika ary hoe manaiky an'ny Mose hoe ny coran ny silamo, fa raha vao manaiky nareo ho jerevantsika eo de aleo amin'izay mitodika makany amin'ny marina, zay ny fahendrena. Aleo makany amin'ny marina amin'izay. De ny anjarany Elia de manazava sy manapirofo. Rehefa tsy mety miaino moa nareo de efa nareo ny nareo fa anjarako ny manapirofo tahaka ny nanapirofoko tao mety olona mpiantso anzy Jesosy hoe tsy mety ane eo ataonareo fa diso be eo ataonareo jereo ny afanareo mpanota. Ary na ny bokyny coran ary de milaza mihitsy fa ny silamo de mpanota daholo ary ny zava-doza mitsipy any amelo daholo izy rehetrarehetra ary fantatra ry zareo zany fa avy eo ny vao hoe hosotomina tsikelikely tao de eo le fa tena apetraka mbola apetraka ao aminareo sady mbola idirintsika hoe ahoana ny fomba ialanareo amin'io elo io satria efa anatin'ny bokynareo zany. Za navitra ny diako anavitra rehefa olona de voavotana tsy misy akifidy, zany ny tena be fitiavana manavitra ny rehetrarehetra ary olombelona daholo nareo de avotako. Ataonareo ahoana ny miala amin'io nareo efa mitsipy any amin'ny elo io, aiza ny solution-nareo amin'izany? De aza atao valy boribory fa tena atao valy tena hoe tena vrai solution mihitsy satria mbola anatin'ny bokynareo ary mbola misy miteny ihany koa hoe tsy manana fanamerina olona ho lasa marina ny ao aminareo ao. Voalaza anatin'ny bokynareo zay tsy manana hamerina olona ho amin'ny marina, zany hoe tsy afaka ho lasa hivadika olo marina de ahoana zany ialanao anatin'io elo io zany am'izay hevitra zay.
fa tena mipetraka maty zany de makany amely de ahoana ny ialana tao zava-tozany zany tsy haiko nefa mba henonareo zany fa be deabe mo mahay an'zany refa ifampiresana amin'ny olona zany de hoe eny mazao izy fa misy zany de ahoana ny ialanareo tao de eo amizay vao samy hoe samy teny zay tianytena de ite zatra tsy mandeha milohany mihitsy le teny fa satria matoana hoe iala ao amin'ny elo voasazy anao matomakao bedy nanao tsy mety any ny anjara manao ratsy rehetrarehetra zany ny mpijanganjanga ny mpangalatra ny mpanao dratsy mpanao mpisampy tany de any amin'ny farimy rehetra afo any amin'ny elo ny dikan'zany ataonao ahoana ny miala tao fa raha ny bokin'Andriamanitra atika hatramin'ny sefer Torah ny jiosy zay tombo ao de tsisy mivoaka tsony tadidinareo zay tsisy tafahala ho zany ka zay no jerevantsika hoe manaiky ny sefer Torah ny jiosy ve manaiky an'ny Mose ve ny coran Moïse zany Moïse amin'ny katolika romana sy ny protestanta Mosesy amin'ny sefer Torah ny jiosy original Mose amin'ny silamo kosa amin'ny coran Mosa raha ihany reo dao jerevantsika ala izy de dao alohantsika jerikaliko an'izay teny zay tsy maintsy karona kely le teny manaiky ny mpaminany ve aloha zany ny coran zay aloha ny vakitsika voalohany de vakitsika mihitsy ny manaiky ny mpaminany ny rehefa mpaminany de ekeny silamo ao amin'ny bokyny Al-Bakara 39 Al-Bakara 39 ny vakitsika somary mbola jeriketsika zany Al-Bakara 39 asika aloha mbola fakiariko an'izay letsika aloha zany Al-Bakara fimoa fakiko teo 39 36 37 38 39 voilà Al-Bakara 39 io izy io izy moa zany messager voilà aleoka avakitsika hatrany amin'ny 38 izy ty 38 39 nous dîmes descendez d'ici vous tous toutes les fois que je vous enverrai un guide zany hoe rehefa mandefa guide any aminareo za mpitarika zany mpilolarana ceux qui le suivront n'auront rien à craindre et ne seront point affligés zay rehetra manaraka azy zany de tsy mana zatra manahirana azy na zatra mety ampiorona mpitaotra sinikarazana zany manodidina zay et ceux qui andiny fasi amin'ny telopolo et ceux qui ne croient pas à nos messagers ary nizany izy tsy mino andreo iraka anay messager nareo anareo prophète moa zany tianytenena am'zany et traite de mensonge nos révélations ary manao hoe laingany zatra nampitainy amin'ireo messager reo ceux-là sont les gens du feu reo olona zay manohitra an'ireo mpaminany reo na olona ny ranay reo zany de olona ny afo reo où ils demeureront éternellement zany hoe raha vao tsy ekena zany ny tenin'ny mpaminany de maty any amin'ny elo mandrakizay anao ils demeureront éternellement dans le feu zay zany hoe tsy maintsy ekena ny tenin'ny mpaminany de tsika nefa mahafantatra tsara fa tsisy mpaminany talohan'ny Mose zany tena izy mpaminany israelianina ny voalohany indra raha resaka mpaminany rehesantsika de ndao jerevantsika raha hoe ny am'izay sary zay aloha voalohany aloha zay atsika aloha jery ny teny manaraka zany ao amin'ny Al-Bakara ihany koa mbola 98 de teo ihany zany any amin'ny 98 le tsika no mijery Al-Bakara 98 inandre ny voalaza ato aloha de lefatsika tsikerikely izy zao Al-Bakara 98 zany Al-Bakara 98 dit lazao quiconque est ennemi d'Allah iza zany fahavalony Allah zany io le lazaindreo andriamanitra zareo iny anarany de ses anges de ny anjely de ses messagers anitrany amin'ny messager zany de Gabriel et de Michael hitanao tsara fa misy Gabriel sy Michael ao zany terme Gabriel sy Michael zany efany ary boky ny sefer Torah tatsika an'izany Allah sera son ennemi
de miady aminazy on zany io alà io zany, car alà la ennemi des infidèles, satria io alà zay Andriamanitra ny silamo io a de fahavalony tsy mankatoro. Zany hoe tsy maintsy ekena zany ny teny messager na mpaminany, fa raha tsy zany a ennemi-n'io Andriamanitra io zany ianao. Mazava zany fa ho jerevantsika hoe mpaminany ve eo amin'ny izy moa i silamo ao anatin'ny coran i Moshe, sa tsy mpaminany, fa raha vao mpaminany Moshe a de tsy maintsy ekeny silamo zany ny tenin'ny Moshe, satria izy ny voalohany tamin'ny mpaminany rehetra, ary ekena ao anatin'ny ekeny zareo ny bokyny Torah, ka ao amin'ny bokyny Torah ny misy an'ny Moshe, tsy misy akoatran'izay mihitsy. Roa zay indray tsika aloha jery ny fanonteno zany hoe aiza indray ny ahitantsika ny teny, de mbola mio albakara io any fa any amin'ny andininy fa 253 indray no vakitsika. Lavitavitra ihany izy zany 253 mbola lavitra. Midina ketsika zany fa lasa lavitra loatra indray. Lasa aloha fa tena mikaroka be tsika. Io samy firma teneko teo. cinq 54 53 voilà. Ino tsara ary ty. Parmi ces messagers, nous avons favorisé certains par rapport à d'autres. Il en est à qui Allah a parlé. Zany hoe misy am'ireo mpaminany sy messager reo a de misy ambony grady kokoa par rapport amin'ny rehetra zany. Il en est à qui Allah a parlé, ary de misy resany Allah moa zany. Et il en a élevé d'autres en grade. Izy adolo moa zany ty nampiakarana grade ty. Jésus moa ny teneny zareo ato, YAHOSHUAH moa zany ny tena marina amin'izy zany. Teo fa niova daholo moa zany anaran'izy. Ny silamo hoe Isa ty nataony Jésus ny adikany eto zany. Amin'ny YAHOSHUAH, fils de Marie, Maria moa zany. Nous avons apporté les preuves et l'avons fortifié par le Saint-Esprit. Zany hoe YAHOSHUAH io zany voalazany zareo amin'ny bokyny coran de tena manana ny fanahy masina ary miavaka amin'ny mpaminany rehetrarehetra zany. Raha ny voalaza eto zany. Et si Allah avait voulu, les gens qui vinrent après eux ne se sentaient pas entretués. Sy mahasimay zany tsika moa zany ajantsika tso tia ny ty tsy apetraka de hoe tena misy mihitsiny a ny ambony grady mihitsiny ary a am'ireo mpaminany reo isany zany a le zanaky Maria YAHOSHUAH, voalaza amin'ny bokyny silamo mihitsy zay. Zany hoe raha am'zany teny zany a de tena mametraka mihitsy ny bokyny coran na ny coran zany, fa tena manaiky mihitsy zareo fa nalay YAHOSHUAH zay nateraky Maria zany a de tena manana ny fanahy masina ary menay mihitsy izy ny proof fa tena mena azy ny fanahy masina ary namafisina tamin'ny fanahy masina mihitsy izy zay. Ary iala mihitsy izy no miteny an'izay zavatra zay. Ka eto zany de manametraka mihitsy ny mpaminazy zany de tsy maintsy ekena teny ny dikan'izay. Dao raha vakitsika am'izay zany hoe ary manahoana ny fanekeny zareo any izy mo any Moïse zany na i Moshe na i Moussa, de manaiky amin'ny Moshe izy a ao amin'ny bokyny Al Imran manaiky any Moshe am'izay ve zareo a ity zany no maranantsika ny amin'ny androany hoe manaiky any Moshe ve ny korano na ny coran silamo. Raha vao manaiky izy zany am'izay teny mekretreta zay a mazava ho azy fa ny sefer Torah ny jiosy ny marina fa diso zany ny coran am'izay teny rehetrarehetratsika teo zay. Nanome profo ary tsy ny teny sefer Torah no navoakako teto rery fa navoakako mihitsy ny coran mihitsy namoahako anazy. Am'izay reo mahita hoe tsy niangatra akorina hoe te hametraka andreo marina diso fa satria io samy miara miteny fa zany ny tantara sy ny zatra ny soratany no namarina izy ny tokony ho arahana. De mametraka am'izay ny teny eto amin'ny bokyny Al Imran
84 Al-Imran 84. Mbola mareko fa fitiavana atao zao teny sao fitiavana ny tsy ahitanao veriny amin'ny helo dia tena teneniko ianao ka anao zay efa sairakira anao hoe tena ho zava-dozany anjonao filmo teneniko teo 84 Al-Imran 84. Voilà. Lawari di lazao Al-Imran 84. Nous croyons en Allah. Mino any Allah zany zareo. Ainsi qu'on a fait descendre sur nous am'izay rehetra nampidinina tamin'ny olona tamin'ny zareo zany amin'ny silamo zany esako zany ainsi qu'on a fait descendre sur Abraham zay nalefa tao amin'ny Abraham, en Ismaël, tamin'ny Ismaël, en Isaac. Zareo ao anatin'ny bokin'ny Sefer Torah daholo zany resahany zany en Jacob et les tribus zany Jacob zany de tsika mitantarany bokin'ny Sefer Torah ny jiosy zany. Et à ce qui a été apporté à Moïse. Tena mazava tsara fa Moïse zany tena mpitondra teny mpaminany mihitsiny. À YAHOSHUAH, zany de ataoko YAHOSHUAH satria fantatra fa YAHOSHUAH ny anaran'le teo Jésus de zany de ataontsika zay. Et aux prophètes de la part de leur Seigneur. Zay izy zany. Zany hoe io zany de mametraka mihitsiny hoe izay rehetra ny silamo zany de mino prophète jusqu'à hatrany amin'ny YAHOSHUAH zay nataon'zareo Jésus na Isa. Hatrany amin'ny Mosé na i Moïse ekeny zareo zay ataony amin'ny Mosa manaiky an'io mpaminany io izy. Zany hoe mazava be zany fa tena tsy afaka mandà zany ny silamo na ny coran hoe zay mitsipaka ny Mosé de tsy mety zany teny zany ary lavina marindrany kosa zany satria niarana ny teny teo tsika ary mibokinareo no nyteny zany tsy namorona mihitsy ny Eliana ny kely ara famonjeny ty migadona ny loza amin'ity tanynareo ty adidiny Eliana mamonjy rehefa sy teo vonjena de anao efa naheno anao zay menanao marina ny faniriko voavonjy anao zay. Ndreo jery ny teny manaraka zany mbola jerevatsika ndray ao amin'ny bokin'ny Mariam 51 Mariam 51 ndray jerevatsika zany aiza ndray misy an'izay Mariam zay Mariam 51 Mariam 51 et mentionne dans le livre de Moïse, de Moshe, c'était vraiment un élu et c'était un messager et un prophète. Tena manizingizina mihitsy ny silamo. Mario tsara fa zany Moïse zany na i Moshe zany c'était vraiment un élu. Zany hoe mario tsara anatin'ny bokin'ny silamo zany Moïse. Fa i Moïse de tena na i Moshe zany na i Mosa de tena olona voafidy tena mpitondra teny ary tena mpaminany prophète messager et zay sady tena élu izy tena voafidy izy fa tsy hoe tsy voafidy fa vraiment un élu. Zany hoe tena olo voafidy iny ka tandremanao tsinitsindrany iny nareo zany dikan'izany teny zany. Tanareo zany zany hoe tsy azo laviny silamo tsony ao anatin'ny coran zareo mihitsy ny famarinany Moshe enina ny zavatra nytenen'ny Moshe arany. Fa i Moshe am'izay no hiteny amintsika hoe izy nanoratra ny bokin'ny Genesis io fa jerevantsika teo le teny mazava azy zany fa tsy azonareo laviny io hoe ka misy teny diso ahoana ny anadisonareo ny tenin'ny Moshe. Satria hoe ny tenin'ny Moshe de tena marina ka ny tenin'ny Moshe tany amin'ny taona moins 1500. Ahoana zany ny andavanareo an'izay? Tanareo zay tsy possible. Sady mitsipaka ny teninareo nareo raha vao manipaka ny tenin'ny Moshe de tsy azo atao zany. Mazava zany fa dana miverina makany amin'ny Sefer Torah ny jiosy fa zay ny fahendrena. Rehefa teo vonjena dana miverina makany. Rehefa tsy miverina de teninareo ihany zao no miteny hoe tsy mety ho ataonareo. Tsy zany namorona. Dana vakeo tsara ny teny. Mbola jery teny anakaiky andraytsika aloha namarina zany mbola apitsika foana ny teny ao amin'ny bokin'ny Al-Bakara 51 Al-Bakara 51 no vakitsika
zao Al-Baqara 51 ndray. Et rappelez-vous, lorsque nous donnâmes rendez-vous à Moïse pendant 40 nuits, ary tadin'ireo tsara fa rehefa nanome rendez-vous tamin'ny Moshe zay tao anatin'ny alina 40 nuits zany izy le niakatra teny ambony tendrombohitra zany. Puis en son absence, vous avez pris le veau, todika amin'ny Israeliana indray izy io. Zany hoe tao anatin'ny tsy nateo anazy de nandray ny vatotrombolana reo de pour idole, ary nataonareo idole izy nataonareo ina moa sarivongana zany. Alors que vous étiez injuste à l'égard de vous-même en adorant autre qu'Allah, de nivavaka tamin'ny ombonareo zay tena tsy mety mihitsy eo anatrehan'ilay Andriamanitra ny silamo zany zay natsiny hoe Allah. Hitanareo am'zany fa tena resaka jiosy ny resahana eto, manaiky zany ny silamo. Fa i Moshe de tena niakatra teo tendrombohitra ary ny nahafantarana zany tantara zany nefa dia ao amin'ny sefer Torah ny jiosy zay tany amin'ny taona moins 1500 zay mifanalavitra velively amin'ny bokyny coran zay taty amin'ny taona plus 600 tsy mifanakaiky mihitsy ny daty. Ka raha maheno zany teny zany tsika de tokony andinika tsara mihitsy zany hoe azo lavina ve ny tenin'ny sefer Torah ny jiosy de ndao jerevantsika am'izay ny tenin'ny Moshe fa mbola fanamafisany hoe tsy azo lavina ny tenin'ny Moshe zany ozy ny bokyny coran ny silamo mihitsy hoe tsy azo lavina ny tenin'ny Moshe, izy mihitsy no teny zay fa tsy zany namorona. Ndao ry jery teny hafa farantsika ao anatin'izay ihany ao amin'ny bokyny amin'ireto zany 163 somary lavidavitra kely. Amin'ireto 162 160 etony moa zany de tafiditra daholo ny mpaminany rehetra zany nous t'avons fait une révélation comme nous fîmes à Noé. Tena ny fanambaranareo zay tahaka nataony tamin'ny Noé, nefa zany Noé zany de hititsika fa ny amin'ny sefer Torah ny jiosy. Au prophète tamin'ny mpaminany rehetrarehetra nous avait fait révélation à Abraham, no fanambarana tamin'ny Abraham zay, tamin'ny Ismaël, tamin'ny Isaka, tamin'ny Jacob, au tribu tamin'ny firenena, tamin'ny foko rehetrarehetra zany, tamin'ny YAHOSHUAH, tany amin'ny Job, tany amin'ny Jonas, tany amin'ny Aaron, tany amin'ny Solomon. Et nous avons donné le zabour à David. Ka ty zabour ty bokyny psaume na ny salamo. Zany hoe na ny coran ny silamo zany de manaiky ny zabour silamo salamo ny atao hoe zabour zany ZABOUR, manaiky an'izany ny silamo manaiky ny bokyny Solomon izy manaiky ny bokyny Aaron izy manaiky ny bokyny Jonas mpaminany, Job, YAHOSHUAH, rehetrarehetra zany hoe reo tantara io nefa de antsika fa tao amin'ny tantarany sefer Torah ny jiosy tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any daholo misy an'izany, moins 2000 ka hatramin'ny taona moins 1500 atraty amin'ny taona moins 1000 taty zany tantara rehetrarehetra zany. Zany hoe manaiky ny sefer Torah mihitsy ny jiosy ny coran-ny silamo. Enina ny voalazan'le mpaminany lehibe tao da zany hoe le élu satria fa Moshe zao no nambara Moshe hoe zany nanoratra ny bokyny sefer Torah zay vo everentsika am'izay izy lay nomeko anao teo Exodus 24:4 laza ary Moshe io izy io Exodus 24:4 ary Moshe nanoratra ny teny rehetra nataony YAHVAH ny niantsony Moshe ao anatin'ny sefer Torah de YAHVAH na YAHVAH zay ny anarany fa tsy Allah. Efa diso zany aloha zay anankiray satria Moshe tany amin'ny taona moins 1500 efa tany aloha be tany. Ohatra mbola tsy nomeko ny datiny Moshe io raha tsy diso nga majerevantsika kely izy ao amin'ny ty boky ty no hitantsika an'izay
izy io moa de efa mahay nio daholo moa zany rehetra zatra efa tany aloha be tany izy a fa de tsy hoe koa hoe de zatra vaovao mihinantsika zany. Ty zany tantarany Moshe ty a, le Moïse historique zay ny titre ny livre zany, tantarany Moshe zany ty a, araka ny zareo mpandinika koa namoaka an'ity zany. Par conséquent de avaketsika le soratra ato zany, Moïse qui selon la Torah, et Moshe zany selon la Torah a vécu 120 ans, de niaina roapolo amby zato taona, serait né en 1560 avant l'ère commune et serait mort en 1440. Zany hoe tany amin'ny taona moins 1500 tanoany nisy iny zany Moshe zany, raha ny tantara nandinihan'ny olona anazy nikariko anazy fa tsy moa tsy de nikariko anao za fa tena marina zany ary raha tena karoana tokoa de manome an'io daty any amin'ny manodidina moins 1500 any zany. Ianao rehefa nikariko an'izany efa nahita an'izany mihitsy fa lava be ny tantara vao tonga am'izany ianao fa aleo tsy miverina am'izany intsony tsika fa ela be zany. De eto zany tsy de mita tsara fa i Moshe de mbola talohan'ny mpaminany arabo rehetrarehetra satria any amin'ny bokin'ny Sefer Torah ozy zareo ny any ny teny nandihy taloha, de rehefa jerevana bokin'ny Sefer Torah Moshe nanoratra an'io ary rehefa nanoratra Moshe de zao ny tenin'ny Moshe hoe azapinareo ny teny a de aza ny esoranareo ny teny a tanyreo fa didiny YAHVAH io, didyle Andriamanitra ny jiosy zany. Ka ny Andriamanitra ny Moshe nefa de efa nazavainy mihitsiny fa ny Andriamanitra ny Moshe zay tany amin'ny taona moins 1500 sy ny Andriamanitr'Abrahama tany amin'ny taona moins 2000 de mazava mihitsiny fa ny Andriamanitra ny zareo a de ty YAHVAH ty no misoratra anatin'ny Sefer Torah. Dao afaka itsino ny tenin'Andriamanitra tenin'ny Moshe zany tao anatin'ny Sefer Torah ny jiosy a hoe azapinareo ny teny a de aza ny esoranareo ny teny. Deutéronome toko fefatra zany bokin'ny Moshe ty a, le hoe Moshe de élu le prophète et le messager, ka aza atao zany manohitra ny tenin'ny Moshe. De avaketsika ny Deutéronome 4 zany a, Deutéronome 4 chapitre 1 verset chapitre 4 zafady verset 1 et 2 daoary. Ary ankehitriny ry Israely, mihaino ny didy sy ny fitsipika zay ampianariko anareo arahanareo. Moshe mihitsy zany nampitondraina teny eto avy any amin'ny dada malala YAHVAH. Ry Israely, mihaino ny didy sy ny fitsipika zay ampianariko anareo arahanareo, mba ho velona ianareo ka hiditra sy andova ny tany zay omeny YAHVAH Andriamanitra ny razanareo anareo. Arao zany ty teny ty ry Israely. Zany hoe le Andriamanitra ny Moshe zany de tena Israel mihitsy izy fa tsy arabo. Zay ny voalaza ao, natokana ho an'ny zareo Israel mihitsy ny teny, tsy izy teo vonjena. Ka rehefa teo vonjena de dala manatona ny Andriamanitr'Abrahama. Ary hatramin'ny bokin'ny Sefer Torah ny jiosy nisorata tamin'ny Moshe, ka ny anaran'le Andriamanitra Moshe de hoe YAHVAH. Voavoaka keo rehefa avy eo dao ary fa io izy io fa voasoratra hitanareo io. Andininy faharoa, inona voalaza amy andininy faharoa? Azampinareo ny teny zay andidiko anareo hoy io Andriamanitra ny Abrahama io. Le Andriamanitra Abrahama zay nifampiresaka tamin'ny Moshe zany, zay nandidy anazy de ny teny zany Moshe zany zay hita ao anatin'ny Sefer Torah, izay ikeny silamo ihany koa nefa ny Sefer Torah fa tena misy io. De ny Sefer Torah nefa de miteny mahitsy mihitsy ny fa tanremo ny didiny YAHVAH Andriamanitrareo zay andidiko anareo de zao azampinareo ny teny a de aza ny esoranareo ny teny. Zay ny voalazan'io Andriamanitra ny Moshe io. Zany hoe ny teny rehetra ny soratan'ny Moshe nainga avy any amin'ny bokin'ny Genesis vezina andamina ny fanoratan'andreny hatramin'ny voaloka hatramin'ny farany juska hatrany amin'ny Deutéronome, de zay zatra ny tenenin'ny Moshe de mahitsy tsara mihitsy ny hoe azapina de aza ny esorana. Tsy azonareo atao zany no miteny hoe boky tranainy io ka tsy tokony enona, na boky efa ela be io a mpamina ny efa tranainy no miteny zany, na hoe efa tsy izy tsony io fa voararany teny'le Andriamanitra miresaka tamin'ny Moshe. Lay Moshe ao anatin'ny bokin'ny Sefer Torah ny jiosy ny teny mihitsy ny hoe aza napina de aza ny esorana. Zany hoe zay nanova ny bokin'ny Sefer Torah ny jiosy etra zany a diso daholo nareo.
zay rehetra nanovana io zany de tena melika eo anatrehany io teny marina vokany Andriamanitra ny Mose io hoe aza-pina ny teny de aza nisorana ny teny. Samy zany tsika mieritreritra hoe izy nanao fahatsoana, tsy le mihitsy nanao fahatsoana amin'ny teny zatra tsy marina fa namoaka ny preuve aminareo hoe samy miara mijety de samy miara mamaky de samy miara miaino izy manana fahatsoana am'izao. Fa raha mandeha mazava ny fitsalana tena miara-jesy ny ara-neny tsika manana fahatsoana zay nanovany sefer Torah jiosy. Satria Mose mihitsy no nyteny hoe tena tsy azo ataony manampy an'io manaisitra na manampy tsy azo ataony mihitsy nia, fa didin'Andriamanitra ozy izy io, didin'ilay YAHVAH, lay Andriamanitra naniraka amin'ny Mose tany amin'ny taona moins 1500 vakitsika teo, ary izy ny mpaminany ela sy tranainy indrindra tena niseho mivantana ny soratra ny ao amin'ny sefer Torah, de milaza zany mpaminany Mose zany hoe aza-pianarana ny teniko hoy zay Andriamanitr'Abrahama, ary aza ny esorana ny teniko hoy le Andriamanitr'Abrahama. Fa tena miady aminy zao reo manao an'izany, tsy azondreo atao mihitsy io. Samy zany mieritreritra zay nanovany zany, ary amafisiko am'izay ny tenin'ny Mose. Mbola nyteny Mose io a, mpaminany Israelianina ihany ny azonao enoina, mbola teny ihany koa zany. De samy dahotsika ry mieritreritra rehefa enao zany tantara rehetra enareo zany hoe inona ty zavatra miseho amin'ity tany ty a. Samy mieritreritra raiso ny fanapaha-kevitra ho an'izay teovonjena manatona ny Andriamanitr'Abrahama, le Andriamanitra niraka amin'ny Mose, ny anarany YAHVAH, ary ndana miverina amin'ny sefer Torah jiosy. Zay ihany ny fahendrena. Zao ny teny io Andriamanitry Mose io, Deutéronome 18 amaranako anazy zany 18:15 mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny raha alainao tahaka anao tsangany avy Andriamanitra ho anao. Izy amin'io Israeliana le niaraka tamin'io hoe ankehitriny ry Israeliana mieno ny didy sy mifitsipika, mitodika amin'ny Israeliana zany ty teny ty dika zay. Le Israeliana zany no teny hoe mpaminany Israeliana avy eo aminao dia avy amin'ny raha alainao tahaka akozy Mose no atsangany avy Andriamanitra ho anao, de izy no enonao. Tsy mahazo mieny mpaminany akoatra ny Israeliana ny dika zay. Raha vao mpaminany hafa zany ny mpaminanao de efa tsy mety io. Niza mpaminany ny teny taminao de efa tsy mety io zy ny tenin'ny Mose. Mose mihitsy no mitsipaka an'izany de le Andriamanitra Mose no ny teneny io. Ary le mpaminany de Andriamanitra YAHVAH, le Andriamanitra Mose no miteny hoe tsy mahazo miena fa tsy ny mpaminany Israeliana ianao. Andin'ny faha-20 sy ny faha-30 no makitsika anazy de amaranako anazy 20 sy ny faha-30. Mpaminany no atsangako azy, Deutéronome 18:19. Mpaminany no atsangako azy avy amin'ny rahalahiny takanao, ka ataoko ambava ny teniko ary ho lazainy aminy zay rehetra andidiko azy, ary zay rehetra tsy mihaino ny teniko zay ho lazainy amin'ny anahako. Izao no hitsara azy ozy io Andriamanitr'Abrahama io. Ny Andriamanitr'Abrahama mihitsy zany namoaka fanambarana fa zay rehetra tsy mihaino ny teniko de ho tsaraiko. Inona ny teniny? Mpaminany Israeliana ihany no azonao enona. Raha vao tsy Israeliana de tsy mety hoy ny Andriamanitr'Abrahama zay niteny hoe mpaminany Israeliana no enonao. Ary ny mpaminany Israeliana namoaka an'izany de Mose izay ekeninareo ao amin'ny boky ny coran. Manaiky tsara, tena manaiky mihitsy ny coran hoe eke io a fa ny teniny io marina, fa sady profeta io ny messager ary élu. Zany hoe raha vao manohitra an'izany ny Mose zany ianao zany a de hitsaranao io Andriamanitr'Abrahama io. Ary anaran'ny Andriamanitr'Abrahama ny amaranako anazy de YAHVAH. Dao vakitsika ao amin'ny bokin'ny Exodosy zay ny amaranantsika anazy dia samia mandinika an'izany atsarana be zany fa famonjena ho anao ny dikan'izao. Tonga izay amonjy ny endra mahita ny lozaka mery ny adala mandroso kavo. Exodosy 15:2 YAHVAH no eko sy fiderako fa efa famonjena izy no Andriamanitro ka hankalazy azy ao, de Andriamanitro ny razako ka anandratra azy ao. YAHVAH de mpiady mahery, YAHVAH no anarany, YAHVAH no anarany. Ery amin'ny voalohany moa ihany tena teny amin'ny lohalohany fa lasa YAHVAH daholo izy. Zany hoe ny anarany ato amin'ny boky ny sefer Torah zany dia YAHVAH. Manana sefer Torah tsy azo avoaka eto izy
oge avoaketo izy dia zay ny amarana anazy Exodosy 15:2 nare zany azotsika zany Exodosy 15 ny vakitsika Exodosy 15 Exodosy 15:2 amin'ny teny hébreu moa izy ato de hoe amin'ny teny hébreu azy vizimrat ya ka ya zany anaran'le Andriamanitra ny dikan'izay vahily YAHOSHUAH ze eli vanvehu Elohei avi varom minu zay zany hoe ihany anarany ary amin'ny voalohany ary aro faharoa indray de zao YAHVAH ish milchama YAHVAH shmo ka YAHVAH moa ny dikan'io safa teo moa izy tsy fenony zareo le sohatra fa YAHVAH efa nampianariko izy io ka averiko am'izay zany ary hatrambe teny gasy ary am'izay izy satria ty moa teny hébreu de tsy ho haitsika izy fa verintsika hoe Exodosy 15:3 YAHVAH de mpiady mahery YAHVAH no anarany ka ny anaran'le Andriamanitra natsony Abrahama le Andriamanitra ny atsony Moshe ao anatin'ny sefer Torah jiosy zay nekeny coran zay tany amin'ny taona moin 2000 sy tamin'ny taona moin 1500 de nilaza fa ny anaran'io Andriamanitra Abrahama io zay natsony izy mianaka Abrahama sy Moshe dia YAHVAH de rehefa tsy minaraka an'izay zany anao de itreto fa tsona be vavany eo aminao maty am'izany ao de any amihery fa tsy sesaka tsony maty am'izany ao de any amihery de nio ny teny meko anao fitiavana zay tsy nisy fanaratsena mihitsy fa fanaporofona amin'ny teny ny endra mahita lozaka mery ny adala mandrosoka vo igny any mba hitodika atao zay mandrea todika ho any amin'ny marina ho any amin'ny Andriamanitr'Abrahama le Andriamanitra Moshe le tsy azonao taolo manohitra azy manarany YAHVAH manarany YAHOSHUAH ary ao ny tenin'ny Andriamanitr'Abrahama ao anatin'ny sefer Torah jiosy fa zay ny famarihana ivavaka sika sotra betsaka dada malaya YAHVAH ny amin'izany tendretra zany nampahafantariko ny olona rehetra manerana an'izao tontolo zao ny fahamarinanao nomeko azy ny porofo ny fampisehoana ny fahamarinanao sy ny tsy fahamarinana nandianany olona hatramin'izay mangataka Elia ny anokafanao ny sain'ny olona mba hibebaka izy ka ho sitrana maneho ny voninahitra ao dada mala YAHVAH maneho ny hatsaranao sy ny fahamarinanao fa fotoana ny fanomezana ny fahamarinana zao ora farany fotoana farany amerehana ny sain'ny olona hitodika ho any aminao ny endra mahita ny lozaka amihery ny adala mandrosoka vo dada mala YAHVAH ho anao rery any ny voninahitra mandrakizay ary tsy maintsy averina aminao ny voninahitranao tsy maintsy averina aminao ny ajanao ny fahamarinanao ary zany ny asan'andranao anery ho anao ny voninahitra mandrakizay dada mala YAHVAH amin'ny anaranao YAHOSHUAH halleluja amen de mirazo tsotikitra samoteny YAHOSHUAH ho amin'ny fitohizan'ny fiarahantsika indray amin'ny manaraka venao matomboka YAHOSHUAH no me fiaina mbovao matuki me falia nau sanjini malalanya nau ezilai anya suantuka anurina no niwa vinao azavela rati chachi lai tanzuno
azavela isanakana nilalanao Tayaruvy lasa trobony maitro Mandrapiavy nilanitry nilanitra Manantona ianao Miavy azao de zao Mandroso aza manay fa YAHOSHUAH andrayanao Manantona ianao Miavy azao de zao Mandroso aza manay fa YAHOSHUAH andrayanao Efa ela izy miandranao Manantey navaliny aminao Hefainao latianao no miantso anao Gambalaiso izy ho namanao Kaza misalasala natonais Tebitebinao rehetra CHINOIS Manomboka izao tsy atahotra itsonianao Satria efa izy no miaro anao Azavela raha tsy tratry ilay tanjonao Azavela isanakana nilalanao Tayaruvy lasa trobony maitro Mandrapiavy nilanitry nilanitra Manantona ianao Miavy azao de zao Mandroso aza manay fa YAHOSHUAH andrayanao Manantona ianao Miavy azao de zao Mandroso aza manay fa YAHOSHUAH andrayanao Manantona ianao Miavy azao de zao Mandroso aza manay fa YAHOSHUAH andrayanao Manantona ianao Miavy azao de zao Mandroso aza manay fa YAHOSHUAH andrayanao Ho antsika rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry te hamonjy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tariny ambasadoriny YAHOSHUAH sy YAHVAH. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra ary dia ety Antampinambodrapeto, faritra Jiosy, distrika Atsimon-drano no misy azy. Koa ety ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité Jiosy, eo amin'ny terminus ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapatonga aty amin'ny Fampianarana. Afaka mandeha bazaza ihany koa ianao, miainga eo amin'ny cité Jiosy, mandrapatonga ety amin'ny Fampianarana. Rehefa tonga eo amin'ny Fampianarana indray ianao dia mbola metoy miakatra hatrany amin'ny lalana pavé eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao an-tampony ao ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo dia mahita trano miloko gris sy plaque misy soratra hoe Fiangonan'ny YAHVAH, YAHOSHUAH ary YAHVAH. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tariny ambasadoriny YAHOSHUAH sy YAHVAH. Raha toa ka mila fanazavana fanampy ny arenao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharanireto: ny orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 037 40 836 42, 037 40 836
42. Ny YAHS 034 75 936 00 034 75 936 00 ary ny RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Ratina latanimu eranya oshua tiaftane so tutuliza ratinu sutuni ju la japoka mangidi tivavunjane izausiana ratina latanimu niranya oshua tiaftane so tutuliza ratinu sutuni ju la japoka mangidi tivavunjane izausiana
siana Bamba wane amini YAHOSHUAH palalana fa YAHOSHUAH no tena Andriamanitra izao tontolo izao tsy maintsy anambarana fa ny anarany YAHOSHUAH ilay manala fahotana hatreny ambany volo sy tanàn-dehibe anelakelatrano hatreny an-dalambe tsy maintsy ampahafantarina tsy maintsy atao mandeha fa YAHOSHUAH le tena Andriamanitra tsy maintsy atao mandeha nandrefa nasatsinanana hampahafantarine ny anarany YAHOSHUAH ilay mamela eloke ny anarany YAHOSHUAH ilay manala ny fahotana lay mpanompo voafidy sady Elia lay nosy voafidy de i Madagasikara torina tamitsika le teny Jesosy tena tsara voalazany baiboly fa mitombo ny aza tsara Piaramonina sy ny mpiray tanàna tsy maintsy hitoriana tsy maintsy ilazana na ny eto atoerana na ny any ampita vao mino any YAHOSHUAH ianao tsy maintsy atao batisa hitanao ao atokatrano ianao eny an-dalambe ny ACFF radio sy ny ACFF TV ianao any anaty bara sy ianao ao anaty fiara manasanao iaino le fampianarana Abun buni tanana, abun
créé. Yahushua, tu es grand, tu es très digne de louange. Quand je contemple les cieux, ouvrage de tes mains, la lune et les étoiles que tu as créées. Yahushua, tu es grand, tu es très digne de louange. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Yahushua, le roi de rois. De tout mon cœur, je chanterai ton nom, Dieu très haut. Yahushua, tu es tout pour moi, et du sujet de mes louanges. Yahushua, je te célèbre de tout mon cœur. Je chanterai ton nom, Dieu très haut. Yahushua, tu es tout pour moi, le sujet de mes louanges, tu es souverainement élevé au-dessus de tous les dieux. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Je célébrerai ton nom. Yahushua, le roi de rois. Je célébrerai ton nom. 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 Je suis comblé de joie. Je suis comblé de joie. Je suis comblé de joie. Yahushua, avec des cris de joie. Ma bouche te célébrera. Lusbufidi Madagascara, Imalagasi Zondolahara, Afaka Mfautana Somantara. Lusbufidi Madagascara, Lusbufidi Madagascara, Imalaga
malagasy izao ny loalahara afaka mifahotana soamantsara pisorony avindrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny YAHOSHUAH afaka mifahota pisorony avindrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny YAHOSHUAH afaka mifahota vaivairy Israel fa lasa tia Madagasikara zao ny teny nasanay zao ny amboara nasanay zao ny amboara YAHOSHUAH lay filazantsara famonjena ho an'ny hafa firenena nasanay zao ny amboara nasanay zao ny amboara YAHOSHUAH lay filazantsara famonjena ho an'ny hafa firenena pisorony avindrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny YAHOSHUAH afaka mifahota pisorony avindrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny YAHOSHUAH afaka mifahota zay mahavy anay tena mifaly manovokovoke mitsinjaky aby iderantadeva sy YAHOSHUAH amy tena famasinana zay mahavy anay tena mifaly manovokovoke mitsinjaky aby iderantadeva sy YAHOSHUAH amy tena famasinana revanesany devoly fa eto izao ny avy any ambony ambassadeur ny soazy dia Elia manafaka amin'ny fahota revanesany devoly fa eto izao ny avy any ambony ambassadeur ny soazy dia Elia manafaka amin'ny fahota pisorony avindrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny YAHOSHUAH afaka amin'ny fahota pisorony avindrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny YAHOSHUAH afaka amin'ny fahota zay ny tena izy zay revanesany devoly fa eto izao ny avy any ambony ambassadeur ny soazy dia Elia manafaka amin'ny fahota revanesany devoly fa eto izao ny avy any ambony ambassadeur ny soazy dia Elia manafaka amin'ny fahota pisorony avindrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny YAHOSHUAH afaka amin'ny fahota pisorony avindrindra miaina tsy mpanota miaraka amin'ny YAHOSHUAH afaka amin'ny fahota zay mahavy anay tena mifaly manovokovoke mitsinjaky aby iderantadeva sy YAHOSHUAH amy tena famasinana zay mahavy anay tena mifaly manovokovoke mitsinjaky aby iderantadeva sy YAHOSHUAH amy tena famasinana isaotsanao YAHOSHUAH fanony amin'ny rahanao latsakiny lasa pisorona ny jentilisa manome vonaitsanao eo tsika pisorony avindrindra pisorony avindrindra pisorony avindrindra pisorony avindrindra eo zay mahavy anay tena mifaly manovokovoke mitsinjaky aby iderantadeva sy YAHOSHUAH amy tena famasinana zay mahavy anay tena mifaly manovokovoke mitsinjaky aby iderantadeva sy YAHOSHUAH amy tena famasinana
fanenarana marina fa YAHOSHUA no tena mpamonjy zanak'Andriamanitra misaotra zay fanala lara-titoly sy YAHOSHUA tena marina ny alemanitry siady ahaelya katmas fifalino tafavery ny anarany YAHOSHUA asandatoa ny voninahitry ny Andriamanitry ankalaza ny atara misoronya idindisika andaoany idirazy haleluya katmas fifalino tafavery ny anarany YAHOSHUA asandatoa ny voninahitry ny Andriamanitry ankalaza ny atara misoronya idindisika andaoany idirazy haleluya Fatara
YAHOSHUAH YAHOSHUAH matokisa fambotsiny iova ty fokondra maro ty mpandalo ty fitiavako anao tsy niova mitombo sanandro tsy matsatso raha mbola vetsitany hombako zao tsy kivitsika mo ty taoro mandeha fombo tavela minao matokisa fambotsiny iova ty fokondra maro ty mpandalo ty fitiavako anao tsy niova mitombo sanandro tsy matsatso raha mbola vitsitany hombako zao tsy kivitsika mo ty taoro mandeha fombo tavela minao fa lavy tsy lalako sady malama fe zao tsy kivy falova mba tsy pasorano tsy overy ma zao tsy mpoly amy lalako mandesoko mora fa kalma avao teritsery tsy manana anao mba tsy pasorano tsy overy ma zao tsy mpoly amy lalako YAHOSHUAH kalkalma avao fa manana anao YAHOSHUAH asakasaky tany nombako mampitseky malaza zao ty fifangatiavatsika madera tsy avela iserandray ela eto antany fakampanay masaro sahira zao baba mandalo ty tany fela andesiny le any tsy midikany tily faela ka tsy ana oerera latandrena maromaro namako maty jangobo ty fiainany le any ndra mbola vatsy tany hombako zao tsy kivitsika mo fa YAHOSHUAH aleoko mitary ty YAHVAH fa lavy tsy lalako sady malama fe zao tsy kivy falova fa tsy pasorano tsy overy ma zao tsy mpoly amy lalako mandesoko mora fa kalma avao teritsery tsy manana anao mba tsy pasorano tsy overy ma zao tsy mpoly amy lalako sady malama fe zao tsy kivy falova mba tsy pasorano tsy overy ma zao tsy mpoly amy lalako mandesoko mora fa kalma avao teritsery tsy manana anao mba tsy pasorano tsy overy ma zao tsy mpoly amy lalako kalma avao fa manana anao YAHOSHUAH
nós esse chacal fikiro mafiao YAHOSHUAH tiara atom balanao ampiwianiku hahaiankatuni teninao itoetra tsara amy fampianarana izay no menao aifa manao YAHOSHUAH izawirako izao etoanaceanon ilazako fatena tikana boabotraony fanay lasa olombavovao napetrakao atondanitra deo andilanilay zay sianao fa manao YAHOSHUAH izawirako izao etoanaceanon ilazako fatena tikana boabotraony fanay lasa olombavovao napetrakao atondanitra deo andilanilay zay sianao YAHOSHUAH YAHOSHUAH ampio ao fikiroko eo antananao YAHOSHUAH o eo anilanao mandraky izay dia anaraka aminao ao YAHOSHUAH ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra izany e YAHOSHUAH no vunzenao ny fanaiku oentinao any amin'ny lantrinilay any amin'ny lantrinilanitrao amakivaky ny abakabakiny ao sambo fiarany lantrinilanitrao io no hitondrananay
Andriamanitr'Abrahama la milaza tsy misy matohitra anambara tsy maintsy tanteraka iorohoro azavako ny tany sy ny lanitra tsy misy lohalika iray akory mahazoro eo anatrehany Andriamanitra mahery ny Andriamanitro la milaza tsy misy matohitra manambara tsy maintsy tanteraka iorohoro azavako ny tany sy ny lanitra tsy misy lohalika iray akory mahazoro eo anatrehany afangoro tadanay fanay mahery ny ao anatinay tsy olombelona ny tadanay fa Andriamanitra mahery afangoro ny tadanay fanay mahery ny ao anatinay tsy olombelona ny tadanay YAHVAH no anarany coming on out YAHVAH bababonao tanteraka fosiny fanaiko fafitoerany tongotrao ireo Andriamanitrizao tontolo izao tsy misy ambony noho ianao lay Andriamanitra Elia afangoro tadanay fanay mahery ny ao anatinay tsy olombelona ny tadanay fa Andriamanitra mahery afangoro tadanay fanay mahery ny ao anatinay tsy olombelona ny tadanay YAHVAH no anarany Wanao YAHOSHUAH ny tena Wanao YAHOSHUAH ny milaza Wanao YAHOSHUAH ny tena tsy misy toanao Wanao YAHOSHUAH ny tena Wanao YAHOSHUAH ny milaza tsy misy toanao ety antany katrany andanitra lay Andriamanitra mahery Hallelujah, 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 hallelujah
fampianao YAHOSHUAH zay rehetra momba ay ka sao tsy vadika amorana sarotra naizanaiza misy ay na andro na alina de ny tananao ihany no tiako hitantana tsisy nizanisa intsony avelako ipahana fa ataoko ampy fananako any YAHOSHUAH sao teny fikitra aminao sao YAHOSHUAH tsy alitsony aho fitsoratra mifarany aho ataoko izay afaly anao amin'ny andro sisa iainako amin'ny andro sisa iainako iainako Ianao YAHOSHUAH anao ampoko sanatry raha osoloy ary lafity hokolokoloky satria anao tena tsy fo miaramaina afoko zay te hisopatre iny YAHOSHUAH ine ka tapitroatre misa miso mahery de miakoakeo hanatry any YAHOSHUAH sy mangovitra ny fahefanitra refesina fa miezinesina ambany fiarofany aho ka tsisy arombaka ka sao tsy emotra tsy ferindalana tsy ferindalana YAHVAH YAHOSHUAH TV ery fitiavana fahamasinana famonjena ho an'ny fanainao naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana YAHOSHUAH izay toriny ambasador YAHOSHUAH Zadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy YAHVAH YAHOSHUAH TV, raha amin'ny teny frantsay YAHVAH YAHOSHUAH TV français, raha amin'ny teny sinoa YAHVAH YAHOSHUAH TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy YAHVAH YAHOSHUAH TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana YAHOSHUAH amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube YAHVAH YAHOSHUAH TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube YAHVAH YAHOSHUAH TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvyahoshua.com na ihany koa www.ya-yahva.com. Koaraoara ny fampianarana YAHOSHUAH izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra.
vinaviany danitra fitafina tena soa Lulu lalatsare lalatokana re andresanao izany Latsuminachanao matsiulavina refa mitungani Lulu lalatsare lalatokana re andresanao izany Latsuminachanao matsiulavina refa mitungani Fumbani manutanisco anao tsy mai manotany anay Kazamba misalasala tapony evitra ho fatokana ny vala Fumbani manutanisco anao tsy mai manotany anay Kazamba misalasala tapony evitra ho fatokana ny vala Sautanao zairito Andriamanitro Ilainanao ny tany sy ny lanitra Like taloha ankehitriny ary ny hoavy
Anume vonina hitana nyatungava kwetondwa Andriamanitr'Abrahama YAHOSHUAH tumbuty eno ny vavaka fa miantso anareo za etony ka omeo anay ny hery ny fanahy masina ijoroko hatramy farany amin'ny fanompoko anao vonina hita sy aza ho anareo tera sy laza natoloto anao efony rayo aminayani rayo miantso anao zay kambavali YAHOSHUAH miandrandra valy mbavaka aminao YAHOSHUAH miantso anao zay sy mitala amina efa ato anatinay ny fanjakana atao anyeny sitrapona atomboko ety am'tany izany mandrapahatongako any tany tany anompo anao fonao anompo anao atrany atrany ka omeo anay hery avitako izany rehetra izany vonina hitra sy aza ho anareo tera sy laza natoloto anao etony rayo drandra valy mbavaka aminao rayo miantso anao zay sy mitala YAHOSHUAH drandra valy mbavaka aminao YAHOSHUAH miantso anao zay sy mitala YAHOSHUAH mamidafo aminayani YAHOSHUAH miantso anao zay kambavali YAHOSHUAH mamidafo aminayani YAHOSHUAH miantso anao zay kambavali
dimapolkely miompy anao Yahoshua. eo anilanao ihany, eo anilanao hatrany, ny hery, fitiavana, famasinana. Lift up my voice for YAHOSHUAH, the mighty God. I want to see your face, YAHOSHUAH, till this moment. I want to lift up my voice for YAHOSHUAH, the mighty God. I want to see your face, YAHOSHUAH, till this moment. I want to stay beside you away in my heart.
Andriamanitr'Abrahama isaka Jacob elefano anarany fa fialana Jehova paminany Mose nanambarany zany nanekeny rehetra hatramin'ny boky coran misy korana na miseho azo mafy nany eto toerana io nany eny andafy fahotana fiavaka akomboniny vava fa ny lebenareo dia anakiray no le bibilao sady Elia la iraka farany tonga ty aminosy mitory ny anarany Tale avatra ho ampakataka pisanto pisoloky sia ery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manabaro tsy manabaro tsy manabaro YAHVAH YAHOSHUAH TV ery fitiavana fahamasinana ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana YAHOSHUAH dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany YAHOSHUAH Elia. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00.
RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra.
titeny mbola misy ny mazavizay azo tonina saotra tsy ny aizina ianao ka latsaka anaty ny nenina sady efa miakaiky ihany ny ora sy fotoana atongava ny fandravana izao rehetra izao anareo titeny mbola misy ny mazavizay azo tonina saotra tsy ny aizina ianao ka latsaka anaty ny nenina sady efa miakaiky ihany ny ora sy fotoana atongava ny fandravana izao rehetra izao kamboaridiny izao ny lalanao fa miaratsy izao fiainan'izao amboaridiny izao ny lalanao izotra hoany amin'ny YAHOSHUA fa izy efa tonga navotre apiakatrizay haoandavake mitondranao makany amin'ny fiainane any hoaza mana mafifo hoanao mandreza hoantso izao fa YAHOSHUA mbola miandranao fa izy efa tonga navotre apiakatrizay haoandavake mitondranao makany amin'ny fiainane any hoaza mana mafifo hoanao mandreza hoantso izao fa YAHOSHUA mbola miandranao kamboaridiny izao ny lalanao fa miaratsy izao fiainan'izao amboaridiny izao ny lalanao izotra hoany amin'ny YAHOSHUA kamboaridiny izao ny lalanao izotra hoany amin'ny YAHOSHUA kamboaridiny izao ny lalanao fa miaratsy izao fiainan'izao amboaridiny izao ny lalanao izotra hoany amin'ny YAHOSHUA Sarobity amoky YAHOSHUA ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako sarobity amoky YAHOSHUA ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako nokapoiny enao no satrohana silo norana sine soina finangitrano nomenana aorano sotroina noni amiko ny aretanao izany
YAHOSHUAH narakana na usikina utumani fununa wanaoishitraka Sarupity amoko YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako YAHOSHUAH ity ny tenako atolotro anao raisoreka anjaka omeko anao ity foko raisoreo fanatitrasitraka Sarupity amoko YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako Sarupity amoko YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako Fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa te ho tonga any zaho Chato, tu meti qua io tranquillano, hayanao notiaki, karakor matoko ti oraka, Andriamanitr'Abrahama, namunjana tamfa otako, YAHOSHUAH nutan, ti foki yala ankilano matiakono, madaki zanchiki tamba iraye, satria ti fokono, anotarakin panjaka ni foko, zawanilano, ifamatutru mandaki zena tikarwegeya, YAHOSHUAH go. Chato, atoko amfifaliana, anavolana ariana, savusulu life famunjana, tiavako anao, mandakiza yutumiova, ivo vide chatakalo, satria anao lai masave, natiako anao,
Mandraky zay tsiky tambatra iraye satria tsy foko anao anao zaraky ny mpanjaka amin'ny foko zao anilanao efa matotro mandraky zay natsika roeheya YAHOSHUAHko karakory matsatao izy kotsakilalo afahinako jiaby efa lasanao ramola hetatany hanafoandro tsara miaraka aminao nta velsoma tsara kana mamina mandy ato metiky fa mifainana mandrakizay indro saripitya tena tiako anao mandraky zay tsiky tambatra iraye satria tsy foko anao zaraky ny mpanjaka amin'ny foko zao anilanao efa matotro mandraky zay natsika roeheya YAHOSHUAHko tena tiako anao mandraky zay tsiky tambatra iraye satria tsy foko anao zaraky ny mpanjaka amin'ny foko zao anilanao matotro mandraky zay natsika roeheya YAHOSHUAHko tena tiako anao mandraky zay tsiky tambatra iraye satria tsy foko anao zaraky ny mpanjaka amin'ny foko zao anilanao matotro mandraky zay natsika roeheya YAHOSHUAHko tena tiako anao mandraky zay tsiky tambatra iraye satria tsy foko anao zaraky ny mpanjaka amin'ny foko zao anilanao matotro mandraky zay natsika roeheya YAHOSHUAHko Fampianaran YAHHOSHUAH Metsy mifankaty fizaino didiny YAHOSHUAH Saino mampiseo fa teny rainy mpianany Andriamanitr'Abrahama Sami efa zanak'Andriamanitra visikile Tsy mizarana mizarazafa Fanahy iray Tsy mizarana mizarazafa Saina iray Tsy mizarana mizarazafa Tena iray Tsy mizarana mizarazafa Mifankaty mifankaty Andriamanitra Raha misy ny manjody miara-miaritra Miara oly amisy oly Raha mahazo safatsody samy miravoravo Manao fidirana ho an'ilay avo Miara-paly amisy faly Metsy mifankaty fizaino didiny YAHOSHUAH Saino mampiseo fa teny rainy mpianany Miara-dio an-tany trao Samy efa zanak'Andriamanitra
Ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any Elia zany e. Naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana YAHVAH izay toriny ambasador YAHVAH izay adia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy YAHVAH YAHOSHUAH TV, raha amin'ny teny frantsay YAHVAH YAHOSHUAH TV français, raha amin'ny teny sinoa YAHVAH YAHOSHUAH TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy YAHVAH YAHOSHUAH TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana YAHOSHUAH amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube YAHVAH YAHOSHUAH TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube YAHVAH YAHOSHUAH TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvyahoshua.com na ihany koa www.ya-yahvah.com. Koaraoa ny fampianarana YAHOSHUAH izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra.
ny mafantatra ny dada YAHVAH tokana sady marina tsy YAHOSHUAH sanany zayafanirainy wamizao tutuliza kairesa minuazi teumenini fana aniwena uramande asamana mafiku famana tunana YAHOSHUAH Andriamanitr'Abrahama veno avoko la yasambarako avoavotra la votany YAHOSHUAH indiany andova fiainana
Yemutra amivo tsy maintsy misy niady satria zao miara-mirany efa ataoko anjainao fa zao eo amilany sarotra tokoa raha ny lalana lalovako sanatria aloha Signadi, Sachiza, Yaramila, if I don't want sign of YAHVAH, Anila Koo. Anila Bulefuna, Tetiazu Kuekin, Pofata Turate, the Fais out with fantasy. YAHOSHUAH avy amin'Andriamanitra iny tanao ny saina tsy falitavaveny indray ny lalam-pamonjy elany ny andrasana fa tonga izy ankehitriny raty maro safety ny YAHOSHUAH avy amin'Andriamanitra iny tanao ny saina tsy falitavaveny indray ny lalam-pamonjy Ebazunay kat marsha ny YAHOSHUAH Ebazunay kat tsy hoavelanay kat marsha fety ny YAHOSHUAH kat marsha fety ny YAHOSHUAH fety maresaky ty androany fifaliny fisorona Ebazunay kat marsha ny YAHOSHUAH Ebazunay kat tsy hoavelanay kat marsha fety ny YAHOSHUAH kat marsha fety ny YAHOSHUAH fety maresaky ty androany fifaliny fisorona YAHOSHUAH lay voiraga benindantry amiry ndray amilony voninahitra ten'Andriamanitra Mpandriamanitra nefa laza voninahitra tsy mety mihafa ka tonga izy nandrava lay anarana tsisy hatramizay ka nandositra mihitsy rony Andriamanitra tsisy tao anaty baiboly YAHOSHUAH lay voiraga benindantry amiry ndray amilony voninahitra ten'Andriamanitra Mpandriamanitra nefa laza voninahitra tsy mety mihafa ka tonga izy nandrava lay anarana tsisy hatramizay ka nandositra mihitsy rony Andriamanitra tsisy tao anaty baiboly Ebazunay ny fandresena Ry mahery be mahery ny Andriamanitra ka rarin'izay ray tsinjaka rarin'izay ray
zairay bitaka rariny zairay tsinjaka fa marina loatra ny Andriamanitra. Ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any YAHVAH zany e. YAHOSHUAH Andriamanitra mahery o arovy amin'ireo fakapanafa vela irery maro ny fandriky izay manodidina misy eto tany ranikatahiny anao re mba hidina nafakan'izany ao re olony izay raha sy toetra mitady ampahory ka ome ho ahy ny hery rehetra andreseko ny devoly o ataovy atao anatiko ny herinao mba hangotraka mafana andravako ny asan'ireo fahavalo sy ny asan'ny satana raha ny heriko no antenaina tety misy itsony kanefa so ihany fa teo YAHOSHUAH nandresy ny devoly ianao no isorako ry Andriamanitra nanao ny tany fa nafohinao YAHOSHUAH sanakao andatsaka ny rany ravoravo daholo zay rehetra efa olom-baovao ianao no nanafaka nay tsy toetra amin'izao tontolo izao nanoreno anao toerana masiny say sady tsara indrindro la Jerusalema vaovao volamena say tsy mety ho simba ka faly say fa miara-mandova amin'ny Abrahama lay mpaminanina lasa nitondra ny teny fikasana nefa re olony izany rehetra zany indrindra fisika izay mbola mitolona ny ady eto tany ka na isaka alasy anaratsitsika te aoka ijoro fa isika rehetra te vita batisana andrapadidy volo de osasapona ireo say mpanendrika avy ao afara fa irazao aloha te tsy mety ho rendrika fa ijoro tsare ka na izao tezitra ny izao faly zao tsy te halala manotanjoko aloha te ny venako rehetra ny boko ny YAHOSHUAH ka na inona zavatra mety anaitra mitady ampiala izany vo maika mahatonga iraikitra sy vikitra tsara rany fitevanao aloha hatramin'izao te tsy manapetra fa zay tia ely ano ny fidinao hitondranay rehetra ny mpitandrina dity folo ihany no anany tsarotra fa tsy misy marina milalany zany rehefa any an-danitra fa izay tsanakao zay nanaiky ny maro no sambatra be fa
Isana nda fampianarano mainy avobe anny kakana no marobe tsy mba mety olany zay vao manenina anao hoe naleoko ihany. Mambadiako mena azavarina fa tinjovy an'ilay Jerosalemy tika rehetra mahaiza manaiky mahaiza mandray fa ny afo mirehitra ty vetivety fa mandraky izay. Yahoshua itokisako mandraky izay ny hoankaikinao ka tsy tady YAHVAH intsony aho fa ampiayanao na maro azy ireo banga ala de tiako fony anao Yahoshua ny andro mpiainako sisa anompoko anao na tsy tany masoko azy anao izao ty anao Yahoshua lavitry ny masoko fa ato ampoko ianao na izao ty anadino anao ny fanatenako ato anaty kiotioravo famboly ao naminao ianao lay nanasitra aminany fery sy ireo ratrampo na mafireo fahotako sy ireo lasako nitolonanao fitiavanao ka eraiky pity Yahoshua malala ny fanaiko ianao Andriamanitro
fampianarana marina omaika samatratoku zay mino sy makato lay mpanompo voafidy voafidiny YAHOSHUA Alleluia misaotra ny YAHVAH Alleluia misaotra ny YAHOSHUA Alleluia misaotra ny YAHVAH Alleluia misaotra ny YAHOSHUA marina sitateraka ny teniny YAHOSHUA ary mikatony zao fiafarany tantara ny ambasadorany YAHOSHUA isoa samely soitoara tsy misy avatsisy rery no mitoriny marina fa marina sitateraka ny teniny YAHOSHUA ary mikatony zao fiafarany tantara ny ambasadorany YAHOSHUA isoa samely soitoara tsy misy avatsisy rery no mitoriny marina tenin tatana io de tsy maintsy tatera afaka fahotana zay rehetra miaraka amin'ny YAHOSHUA mivelona amin'ny tany mitso zay voalaza ny jerenara miolona ny tepote vitany tantara vita tantara Fanjaranao si paravo mandreanao de manatomanteniza fa YAHOSHUA rebola fonona andrayanao fa awarinao ianao itady vatsiai fa vitany tantara fanjaranao si paravo mandreanao de manatomanteniza fa YAHOSHUA rebola fonona andrayanao fa efa ifarana ny tantarany zao tontolo zao YAHOSHUA irery any no mahafonjy anao fa efa ifarana ny tantarany zao tontolo zao fa YAHOSHUA irery an'ilay tena tianao fa YAHOSHUA irery any no mahafonjy anao fa YAHOSHUA irery an'ilay tena tianao lay tena tianao lay tena tianao Tina fuia ianao tina meligé j'ai faim Joandi la quatian napandrisi ianao YAHOSHUA ianao nini ajuai ni aluai ianao achaminizai sisi tuna rumba kai YAHOSHUA hewa tanana Andriso YAHOSHUA Satchia no nome a didn't mumbai Kami favalo manedike Rava se putika ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana YAHOSHUA dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany YAHOSHUA Elia. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00.
RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Betine YAHOSHUAH rumate zaha eti ambutra peta patanga pasa basaha betine YAHOSHUAH de mate teri dia piangarera una vaza mpweli betine YAHOSHUAH rumate zaha eti ambutra peta patanga pasa basaha aiye angarewe nyangai akengarewa amagaya nareo YAHOSHUAH Peti dekat masa aiye angarewe nyangai akenarewa amagaya nareu YAHOSHUAH amundi peti dekat masa aiye nyani kana mauna nya vyema lakfa aguta kanti arapai nangarora Sena malin kaika Setuga marupeta nambaruan araika Tugan tutu anga panan peti Anuer mantihisa kuwa taup semeti Arapai nangarora una sena malin kaika Setuga marupeta nambaruan araika Tugan tutu anga panan peti Anuer mantihisa kuwa taup semeti Arapai ne Nunya nikanya YAHOSHUAH Dai YAHOSHUAH ngarewa Arapaine ngarewe Mungasu ngarewa Sena nunya nikanya YAHOSHUAH Dai YAHOSHUAH ngarewa Torah YAHOSHUAH ziadya elia nitutuar na hafuzi na hadna masaka angaye petoperni angareu sisandrasana ni masaka epabunda kahasakasakarewa na ihina nananda YAHOSHUAH Malaki ngarewe
profeta YAHOSHUAH nitevoly sy satana. Fampianaran YAHHOSHUAH Sinakadehiara mahit uzamiand Ratsimana aikiparava didifu disulalana Peranza ratsimana YAHOSHUAH Tuanil babuan dipunau mahidi rani YAHOSHUAH
YAHOSHUAH, His love is eternal. Forgive me for all I've done, and He released my soul. So great is YAHOSHUAH, His kindness is only. He forgave my sins and made me clean. YAHOSHUAH, He took me from the deep and brought me to His place in the highest heavens. Oh my YAHOSHUAH, I could never thank you enough for all the done with you, sweet and tender love. My sorry jiosy. Misy mpamonjy raha izay ambarako anawe, isan'andro izy tsy miala eo akaikinao, mpanasitrany izy no tsy mba mandao e. Izy no YAHOSHUAH toriko aminao. Misy mpamonjy raha izay ambarako anawe, isan'andro izy tsy miala eo akaikinao, mpanasitrany izy no tsy mba mandao e. Izy no YAHOSHUAH toriko aminao. YAHOSHUAH reriany mavitanao, ny havanamana tsy mavitanao, ny herinao rehetra atolory azy, te ho tsampanao fa izy tsy mba mandao, te ho tsampanao fa izy tsy mafoy anao. YAHOSHUAH reriany mavitanao, ny havanamana tsy mavitanao, ny herinao rehetra atolory azy, te ho tsampanao fa izy tsy mba mandao, te ho tsampanao fa izy tsy mafoy anao. Raha tojo lananao azaky fa misaora, atavetsana fa YAHOSHUAH miaranao fone, ny fiainatsika eto antany mandalo ihany, mandalo ihany, fa tsy aleve miariarena any an-danitra. Raha tojo lananao azaky fa misaora, atavetsana fa YAHOSHUAH miaranao fone, ny fiainatsika eto antany mandalo ihany, mandalo ihany, fa tsy aleve miariarena any an-danitra. YAHOSHUAH reriany mavitanao, ny havanamana tsy mavitanao, ny herinao rehetra atolory azy, te ho tsampanao fa izy tsy mba mandao, te ho tsampanao fa izy tsy mafoy anao. YAHOSHUAH reriany mavitanao, ny havanamana tsy mavitanao, ny herinao
mandao teo tampanao fa izy tsy mafoy anao. Arivo taona lasa izay nivavahany olona maro tsy mbola nisy sany laza fa hoe YAHOSHUAH ny anarany. Arivo taona nitorianao raha tao e toriteny tsy mbola nisy sany laza fa hoe nandravadity folo no asany. Hoavy any fitsarany YAHOSHUAH indray androany arahanao YAHOSHUAH za efa mbanan'ombo nanao asa lehibe namoaka demoly tamin'ny anaranao fa o YAHOSHUAH elampo fampanomeloka tsy fantatro akory na rehetra zay mitany natito fa o YAHOSHUAH elampo fampanomeloka. De nivavaka toko milaza fa manao ny asa soe nanao ny asa be debe mitety tany maro samy hafa re ny sasany nandeha tany ampita tadiray atao proselite atao zanakiny mielo indro mihoatra nonde ny farise hoavy any fitsarany YAHOSHUAH indray androany YAHOSHUAH za efa mbanan'ombo nanao asa lehibe namoaka demoly tamin'ny anaranao
fantatro akory nareo rehetra zay mitany natiko fa o YAHOSHUAH lelaniko papano meloka La radio que je préfère, c'est HFF Radio. Naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana YAHOSHUAH izay toriny ambasador YAHOSHUAH Ziadia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy YAHVAH YAHOSHUAH TV, raha amin'ny teny frantsay YAHVAH YAHOSHUAH TV français, raha amin'ny teny sinoa YAHVAH YAHOSHUAH TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy YAHVAH YAHOSHUAH TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana YAHOSHUAH amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube YAHVAH YAHOSHUAH TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube YAHVAH YAHOSHUAH TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvyahoshua.com na ihany koa www.ya-yahva.com. Koaraoa ny fampianarana YAHOSHUAH izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra.
Sanatira zanana lavitra anao ry tsy foiko YAHOSHUAH mianaranao foana no irairaiko saiko ny vatana sy fana de nomeko anao YAHOSHUAH tsy tambaraka anao fefianao nina fefianao nina fefianao nina mifalianao ry malagasy firenena voafidy malala vo antsony YAHOSHUAH mifalianao ry malagasy firenena voafidy malala vo antsony YAHOSHUAH efa voalazan'ireo mpaminany misy nosy ray andry ny lalany efa voalazatra miny elabe fa misy mpanompo iray voafidine efa voalazan'ireo mpaminany misy nosy ray andry ny lalany efa voalazatra miny elabe fa misy mpanompo iray voafidine Elias zany ambassadeur-ny YAHOSHUAH Elias edia aveto Gaskara Elias zany ambassadeur-ny YAHOSHUAH Elias edia aveto Gaskara tsika mila mietsika atao mangotrakotrake fankalazana-ny YAHOSHUAH tsika mila mietsika atao mafanafana be fety bekat marsa zahay tsy mitsoka zahay efa pare zahay tsy mitsoka sady efa vonina be tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafidy mifalinondrikely YAHOSHUAH olo mbo fidy malala vo antsony YAHOSHUAH mifalinondrikely YAHOSHUAH olo mbo fidy malala vo antsony YAHOSHUAH efa voalaza miloha ny lalana fa izy naseho anasitra fahotana na iza miaraka aminazy fitirana andanitra tonga de assuré efa voalaza miloha ny lalana fa izy naseho anasitra fahotana na iza miaraka aminazy fitirana andanitra tonga de assuré marina an'izany tena marina an'izany tsy laingalaingy zany tena marina an'izany tena marina an'izany tsy laingalaingy zany tena marina an'izany tsika mila mietsika atao mangotrakotrake fankalazana-ny YAHOSHUAH tsika mila mietsika atao mafanafana be fety bekat marsa zahay tsy mitsoka zahay efa pare zahay tsy mitsoka sady efa vonina be tsika mila mietsike tsika mila mietsika malagasy voafidy sama miara mandihy malagasy voafidy miara mifaly amin'ny 4 marsa
fiankofana daholo. Miomana ho amin'ny fiankofana daholo. Miomana ho amin'ny fiankofana zavatra daholo. Miankoka hivavaka azy daholo. Magnitra voninahitra aho. Dada malala. YAHVAH. Miankoka eo anaty ny voninahity ankalaza ny anarana. Avy derao ny hatsarana. Miankoka daholo ny zanak'Andriamanitr'Abrahama. Ny resy lahatra rehetra. Miankofa daholo. Da mivavaka. Miankofa daholo.
tenyereto. Amleza punatin naramas. Sanina ni punatinas. Di punatin yang deman samawi. Di punai tole abundins. YAHVAH. Eksari di. Yang deman kasih. Yang nyavindins. Yang lampilam. Yang kufionate. Yang kufionate. Di punatin. Izy le tena Andriamanitra marina indrindra. Izy le tompon'ny fahamasina ary izy le tompon'ny fiainana mandrakizay. Ny voninahitra izy miampy feonatrehana, miampy feonatrehana. Mankalaza ny anarana ireo fa tsara ny voninahitra daga malala YAHVAH. Sani miresaka aminy. Sani nanambarany eo am-pony eo anatrehana. Ambara ho anazy tony eo anatin'ny fonao. Aza misy afeniny eo anatrehana intsony. Izany ny afaka mamonjy sy manafaka anao. YAHVAH anao na YAHOSHUAH ilay zanany. Antsoy ilay anarany. Ambara ho aminy izay ata tadiavinao. Ka trao ao aminy ny fahamasina. Fa izy ny tompon'ny fahamasina. Na izy mifandray aminy. Mifandray saminy. Atao izay hihavanana aminy. YAHVAH mitsitohy ianao. YAHVAH anarany. YAHVAH mitsitohy ianao. YAHVAH anarany. Antsoy izy eo variana ianao. Antsoy izy eo variana ianao. Antsoy izy eo variana ianao.
misy orage, misy orage amin'ny zava-bory, misy orage. Ny voninahitra YAHVAH, ny voninahitra ny Andriamanitra tsara YAHVAH, YAHVAH no anarany. Izy miankoho feonateny, miankoho feonateny, miankoho fenao eo anateny, miankoho fadaony ako tokantrano, miankoho fadaony na iza mandreny, na iza mahery, miankoho fadaony, miankoho feonateny ilay tompony fanahinao, miankoho feonateny ilay nampisy aina anao, miankoho feonateny ilay nampamisy ny tanana sy tongotra anao, miankoho feonateny ilay nampamisy ny vatana anao, miankoho feonateny ilay nampisy aina ny tenanao, miankoho feonateny fa izy ilay mahafaty ary izy ihany koa ilay mamilona. Izy avokoa ny manao an'izany, miankoho feonateny, miankoho feonateny ianao, ny voninahitra izy, miankoho feonateny ianao, antsoa ianarana YAHVAH no anarana. Izy ilay Andriamanitra maro, izy ilay Andriamanitra tsara indrindra, YAHVAH no anarana, miankoho feonateny.
misaora azy samy misaotra azy. Aoko fantatrao fa tsara izy, aoko fantatrao fa izy ny mpamaly vavaka, aoko fantatrao fa izy ilay tena marina, izy ilay Andriamanitra tsy tia fahotana, mankahala ny fahotana ary tena hala ny zavatra. Andriamanitra tsara izy, tsy misy tsara ohatrana azy. Sady tio fa izy iry ihany no mahay mamonjy anao, izy iry ihany no mahay manafaka anao, manafaka anao, izy iry ihany no mahay manafitra anao. Sady tio fa izy ilay tsara indrindra. No voninahitra izy, asandrato ny anarany, ankalazao ny vavanao izy, raha ho any amin'ny lalana rehetra izay ilaina ho any izy. Ataovy ao am-ponao ny anarany, fa sady mpamonjy izy ny fanahy. Ataovy anatin'ny sainao ny anarany, fa izy ny tompon'ny fahefana lehibe. Izy ny mahay manafoana ny efa misy, ary izy ny mahay manafoana zavatra miseho mahevy, tamihevitra ny hoe tsisy maharava. Izy mahay manafoana an'ireny. Ary izy kosa mahay mampamisy izay rehetra mbola tsy misy, ary ny zavatra eritreretinao tsy ho itsy azy, hainy mampamisy azy. Ary ny zavatra eritreretiny sainao hoe ahoana ny tanteraka an'izany, izy ny mahay manao an'izany, izy ny mahay mampamisy an'izany, ary izy ny mahay mantanteraka an'izany. Ny anarany YAHVAH no anarany, YAHVAH. Ny voninahitra izy, kalazao ny anarany. Ireo fa tsara izy, ny voninahitra izy fa tsara. Tsy misy tsara ohatrana anazy. Antsoa izy dia ho tonga eo akaikinao, antsoa izy dia ho tonga eo anilanao. Tsy misy tsara fa tsy YAHVAH. Izy ny Andriamanitra tsara indrindra. Izy rery ny Andriamanitra mpisandoka daholo ny ankoatranazy, ary tena mpametaka sy mpamono ny ankoatranazy, fa izy ilay tsara indrindra. YAHVAH mienoa izay rehetra miantso anao, jereo izay rehetra mitady anao, enoa izay rehetra miorakoraka mitady anao. Jereo izy dado, ampizy rehetra dado, enoa izay rehetra antsoantso ny mitady anao, valo bavaka izay rehetra miantso anao. Aza atao lavitra intsony ianao, teo akaiky izay miantso anao. Eo anilany izay rehetra mitsatsaka anao, eo akaiky izay rehetra maniry ny toetra eo akaikinao. YAHVAH, dada malalako, eno ny fangatahany tsirairay avy. Indrindra fa ny fitiavana iaraka aminao, ny fitiavana tena eo akaikinao, tsy ataonao tsinotsinona intsony hoe dado, dado, dada malalako YAHVAH, mienoa mandrakavy. Hotahinao ny izy rehetra miantso ny anaranao, hotahinao ny izy rehetra mitady anao, ary valy izy rehetra fangatanana nalefa taminao, fangatana natao teo anatrehanao. Dado, voninahitra anao mandrakizay. Tsotra dada malala, tsotra dada malala, tsotra dada YAHVAH. Amen.
mitudi awamianao miurena faye fagaikiane YAHVAH no me fiaina bovao matuki me falianao sanjini malalanianao izilai anya suantuka anurena no niwavinao azavela ratichachi laitanzuno azavela isanakana nilalano Tearuvi lai sajubuni naicho manja piavi nilanichi nilanicha manantu na yeyano mia via zadezao manjusu azamanai fa YAHOSHUAH anjayano manantu na yeyano Chachi lai tanzuno azavela isanakana nilalano tearuvi lai sajubuni naicho manja piavi nilanichi nilanicha manantu na yeyano mia via zadezao manjusu azamanai fa YAHOSHUAH Ratina latanimu Eranya Oshua Tiaftane sotutuliza Ratinu sutuni kyu Lajapoka mangidi Tivavundane izausiana Ratina latanimu Niranya Oshua Tiaftane sotutuliza Ratino sutuni kyu Lajapoka mangidi Tivavundane izausiana
Ratuji vitaku lai teo am Kalvari vitane lai fanekena vavao ratiny aretany YAHOSHUAH lai dia kapoka tisitrana nyeny aretina fanalatsany ny rano mba ho fanavotana zao tontolo izao zay asatanany mba tsy izo vero famba ovo avotra izao siana lai zakaizany fanalatsany ny rano mba ho fanavotana zao tontolo izao zay asatanany mba tsy izo vero famba ovo avotra izao siana lai zakaizany famba hoany aminy fanalatsany ny rano mba ho fanavotana zao tontolo izao zay asatanany mba tsy izo vero famba ovo avotra izao siana lai zakaizany famba hoany aminy izao siana famba hoany aminy YAHOSHUAH. ty vony ahy tsy maiko ty hafa anarako hoe tsy lotoy iata na ty raha YAHOSHUAH kety raha rialaika marina umeko ni rahi tivuni rahije umeko ni rahi tivuni rahije umeko no YAHOSHUAH tivuni rahije umeko no YAHOSHUAH tivuni rahije umeko ni rahi tivuni rahije umeko ni rahi tivuni rahije umeko no YAHOSHUAH tivuni rahije umeko no YAHOSHUAH tivuni rahije yeru tena Andriamanit'e mereke tivuni rahije atetuka hatanya ndanije aze tivuni rahije yeru tena Andriamanit'e mereke tivuni rahije atetuka hatanya ndanije aze tivuni rahije atmasa hitandondwani fety bakandani tane nyungea
voninahite atetoka hatrany andanite azy ty voninahite ieroero tena Andriamanitra mereke ty voninahite atetoka hatrany andanite azy ty voninahite misy loha miandry afinarite tompony voninahite masadorno sarobitarike e mandaitondaty misy loha miandry afinarite tompony voninahite masadorno sarobitarike e mandaitondaty anandanite Matsarubanga matsapa fa misy piaro misy manazava efa vita izao ny tantara dinio ianiny mombano anao ve tsy mandinike Andriamanitra efa vignitse tsy mba ho tonga sainanao YAHOSHUAH io miamby anao izy anambitamby anao anao araiky no tadiavinyao raha manantona azy te tsy ho lavinyao miavy malaky fisy hampandroso YAHOSHUAH no adirese Nitotana efa vita kadiniony mombanao zava-misy erana mahita kaazany lalanao farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany YAHOSHUAH izany nambarany mpaminane tao anatiny sefer Torah voalazany masora vitany tantara YAHOSHUAH fa nanambara dinionio avinao YAHOSHUAH zay no lavinao no afaka monjy anao Andriamanitra marina tsy hoe voafatarina izano andro farany efa tonga barabaranao na ianao raha olombelo fa ny mpanota makany amin'elo misy atovery hevitra YAHOSHUAH no mpanavotra ny tantana efa vita kadiniony mombanao zava-misy erana mahita kaazany lalanao farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany tsy mety mibalika ny masondronao vomaika mangasika ireo tanjonao vitany tantara mbola tsy tara efa nolazana faneninao vary zava hay any amin'elo any mandraky izay fanambarana temboly zay ino sina raha tositrinao YAHOSHUAH solution mba maneke tenenina sao andatsanao ninenina ka hokojandrano maso ny tavanao e very ihany vavanao e ny tantara efa vita iarahana mahita tsy misy hevitra koa fa vita ny tantana efa vita kadiniony mombanao zava-misy erana mahita kaazany lalanao
farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampitany ny tantara efa vita zava-misy arana mahita farany mpanote tsy mahazo fanavote ny tantara efa vita hatreto hatrany ampite YAHOSHUAH nampanante fambola YAHVAH katikindray izay fananomana toerana vaovao tena lafatra Jerusalema vaovao nefa nomariny onenanty izay voafidy hoany aminy lay tanàna ny mpandresy onenantsika ratrizay tsy haiko ny anginy ka tsy loapeo isaotranao no ny ny fitiavana natolotra tsy voavidy vola siare diamondra safira volamena fitiavana sambatra izay voafidy sy voalahatra tonga zanakiniray notongainy YAHOSHUAH tao anatiny mar Jerusalema vaovao nefa nomariny onenanty izay voafidy hoany aminy lay tanàna ny mpandresy onenantsika ratrizay tsy haiko ny anginy ka tsy loapeo isaotranao no ny ny fitiavana natolotra tsy voavidy vola siare diamondra safira volamena fitiavana tsy haiko ny anginy ka tsy loapeo isaotranao no ny sy ny fitiavana natolotra tsy voavidy vola siare diamondra safira volamena fitiavana Hallelujah, asante tayana.
milira tsotara fa mazava ny volana ambasadera ny YAHVAH zay dia Elia zegny raha nivolagniny tsy misy tsy tanteraky fa ndragnombotsy niavy koa aza tsy maintsy ho avy regny ay lahy tsotara janogno magnonignako azy elagniny aigna koteto ambony tany sao tsy nahita olo nagnomandigny raha ho avy zay le porofo fa izy la iraka itorany YAHOSHUAH panafaky fahota ambasadera ny YAHOSHUAH zay dia Elia izy atoy magnomande ny tempoly amy jiosy agny adanogno nareo tempoly mampitidozaka sy topio tsy fotoany fanova azy zao famomaro gny raha atao pilitsolo andagny tsao ro atao enany zao pilitsolo andagny tsao ro atao enany zao masina YAHVAH umembuni nahita YAHOSHUAH sanalya panafaky fahota izy nagnirake ngolombo avidiny ambasaderany YAHOSHUAH zay dia Elia ero nagnambara tempoline Jerusalema da ero mitranga tapitseo gny tantara nary olo neto zay eto antany zay nary olo neto zay eto antany zay sika malagasy tantara fa farany mivoazo agny vavahady tapitsy 2026 vita gny tantara vita gny tantara nare olo neto antany tempoly ny Jerusalema eo laha io ramboare nareo mba mevy malake omivoagny vavahady teniny volagniny tsy maintsy tanteraky sao aloany heno e kila raha nambara pisy io miseho e nareo ko mitantara ambasaderany YAHOSHUAH zay dia Elia izy nagnazapany fa nareo ny ankanio enanizaho miseho makay nareo nandahatra mizay enanizaho miseho makay tsy nanetry tena ka lasa fay ay masina YAHVAH umembuni nahita YAHOSHUAH sanalya panafaky fahota izy nagnirake ngolombo avidiny ambasaderany YAHOSHUAH zay dia Elia ero nagnambara tempoline Jerusalema da ero mitranga tapitseo gny tantara nary olo neto zay eto antany zay nary olo neto zay eto antany zay Fampianaran YAHOSHUAH miendry mahita ny lozaka mieriny atala mandrosokavo tsy misy lalana hafa-tsy zao fampianarany zao amonjenana mampalahely anareo zay manohitra ny fampianarany YAHOSHUAH miendry mahita ny lozaka mieriny atala mandrosokavo
sy misy lalana hafa sy izao fampianarana izao amonjenana. Ianareo zay mitady ho amarinina amin'ny lalàna dia tafasaraka amin'ny YAHOSHUAH lavony ala tamin'ny fahasoavana ka dia mampalahelo ianareo zay manohitra ny fampianarana YAHOSHUAH endry mahita ny lozaka mieriny tala mandrosoka vo. Mampalahelo ianareo zay manohitra ny fampianarana YAHOSHUAH endry mahita ny lozaka mieriny adala mandrosoka vo sy misy lalana hafa sy izao fampianarana izao amonjenana. Mampalahelo ianareo zay mandany anarany YAHOSHUAH io nonomena azahoana famonjena sisy anarana fanomenanao nefa raha io no mbola lafinao tena mampalahelo. Mampalahelo ianareo zay manohitra ny fampianarana YAHOSHUAH endry mahita ny lozaka mieriny tala mandrosoka vo sy misy lalana hafa sy izao fampianarana izao amonjenana. Mampalahelo ianareo zay manohitra ny fampianarana YAHOSHUAH endry mahita ny lozaka mieriny tala mandrosoka vo. Tafavena nianarani tunga fetini YAHOSHUAH katmasa kalazanazi ashandat fatsara YAHOSHUAH ashandat familka ni uderan ashandat fatsara YAHOSHUAH ashandat faizmu ankalazan suina izilai nunca puina izinu na mundeti izinu fatina izilai nuvunuina izinu na mundeti matuzai falfal tenuni pasovanao matuzem ravravo tenuni fitiavanao matuzem falfal tenuni fasavanao matuzem ravravo tenuni fitiavanao shati tafaverina injai tenaranya finachizai YAHOSHUAH shati tafaverina injai
chizay YAHOSHUAH Ashandrato fa tsara YAHOSHUAH Ashandrato fa melika ny oderain Ashandrato fa tsara YAHOSHUAH Ashandrato fa izy no ankalazay Matuzem rabravo tenuni fitiavanao Matuzem falfal tenuni fasovanao Matuzem rabravo tenuni fitiavanao Shati tapaverina indray Lenarany afina chizay YAHOSHUAH Shati tapaverina amin'ny fifahina lehibe indray no androsoana atao tokatrantsika ny amin'ny teny tia tonga amin'ny fotoantsika izay rahantsika miandray ny fampianarana zay larana fahafino zany larana voalohany indray ny fampianarantsika rehefa nijanona elaela atsika zany dia rosy amin'ny toy ny fampianarana indray lohateny fampianarana moa zany dia hoe ny Andriamanitr'Abrahama iza marina moa zany ny boky ny tena milaza azy marina ny coran ny silamo ve sa ny Torah ny jiosy zay no jerevantsika indray ny amin'ny dianio ity ndao antsika tandehiary vavaka mitraka ny teny hoe mpilatanana daday YAHVAH ariko moa zany fa larana voalohany indray ny fampianarantsika ny amin'izao zany hoe misy fampianarana vaovao indray zany iarahantsika rehetra araka izay tondrasany YAHOSHUAH anazy moa zany menazy ny voninahitra mandrakizay hivavakantsika zany saotra petraka tadamala YAHVAH noho ny amin'ny teninao zay nasianao entiko nampitondrainao an'i Elia hitondra ny fanokafana ny saina fampiverenana ny saina famerenana ny olona hitodika ho any aminao tsy ho voafitaka intsony ka ho lasa ho mpanota mandrakizay hiteraka fahaverizana ho azy zany ary tena famonoana ny fanahy tonga ankehitriny ny fampiverenana ny olona rehetrarehetra hitodika ho any aminao mananjara daholo izay olombelona mandray anjara avy any aminao daholo rehefa olona no foroninao ny anjatrana sisa dia ny fiverenan'ny fo sy ny saina hitodika ho any aminao rehefa maheno an'izao famarenana zao ny sambatan'olona da io ny teny dadamala YAHVAH fa ianao ny tompon'izao teny sy fampianarana izao amin'ny anaranao YAHOSHUAH nanaovana ny vavaka sy ny teny rehetrarehetra halleloia amen voalohany indray moa dia mamerina miarahaba atsika rehetra izay miaino ary mirazo tsika rehetra izay efa manaraka ny teny sy ny fampianarana ny amin'izao anio zao tonga amin'ny fotoantsika izay androsoantsika amin'ny fampianarana ary larana voalohany no iarahantsika indray amin'ny teny io tia iranareo amin'ny tena koa dia ny ambassadeur-ny YAHOSHUAH sy adia Elia izay zany no miaraka aminareo zao dia ny teniko ifitinareo amin'ny sary io ary efa heninareo foana ny feoko ihany koa zany araka ny efa mahazatra mamerina lohateny fampianarana moa za hoe aiza ny ahitana ny famarihana vokinina marina ny tena milaza any ity Andriamanitr'Abrahama ty satria eto zantsika dia tena miresaka ny bokyny jiosy mahina moa zany no teny hoe bokyny jiosy
dia ilay antsoina hoe sefer Torah, ary ihany koa miteny hoe coran. Maninona moa zany Eliana miteny hoe boky ny jiosy sefer Torah ary ny coran? Satria totrakely samy milaza momba ny eo Andriamanitra Abrahama io daholo izy ireo, fa samy manana ny filazany nefany, ary samy manana ny fiteny, ary samy manana ny version mihitsiny, ary version tena tout-à-fait opposé ozy ny vazaha, diamétralement opposé, zany hoe tena azo lazaina hoe mifanipaka mihitsy, ary tena tsisy fandraisana mihitsy zany. Satria ohatrany hoe ny anarany Andriamanitra Abrahama zao ary amin'ny sefer Torah ny jiosy dia YAHVAH, zay ny tao anatin'ny sefer Torah ny jiosy. Raha makany amin'ny coran kosa nefa antsika dia mahita hoe alany no voasoratra ao, dia mazava ho zany fampetraka fa tena hoe izy am'ireo zany ny tena izy, satria samy manana filazany sy ny fiteniny, ary izy ihany koa no tokony arana zany raha samy miantsy mijery. Dia moa zany le hoe ho an'le olona efa tsy miraharaha zay fomba ny famonjena moa dia tsy mivaky le hoe mety daholo io, fa raha tena mitady ny lalana makany amin'ny famonjena dia hita mihitsy hoe zada tsy mitovy zany sary zany, fa tsy maintsy misy diso ny ray amin'io ary misy marina ny ray amin'io. Ka zay na tonga le fantena hoe bokinina marina ny tena marina zany zao, satria dieny amboloany dia ametraka mihitsy amintsika. Raha zany moa somary mijery kely ihany koa ny telefona sy ny karazany, zany hoe rahantsika ao anatin'ny application, satria za raha maky ny coran to anaty application koa ny vakiambakiko satria fa misy ao dia hojerevantsika aloha zany fa manaiky tsara n'iny moa ny anyzany iny moa manaiky tsara ny fisin'iny moa ny moa tenaiky teo ny sefer Torah, manaiky tsara ny fisin'ny sefer Torah ny boky ny coran. Sefer Torah moa zay boky ny jiosy zany, dia ovakitsika aloha zay teny zay satria tsika raha ohatra ka hiteny hoe ina moa ny ampifandraisana ny teny teny zatra tsy mitovy izy ianao, ka le coran teny fa ekeny zareo mihitsy ny fisin'io sefer Torah ny jiosy io, ka ny sefer Torah mantsy dia any jiosy le izy, zay an'zareo israelianina. Dia milaza mihitsy ny coran fa tena manaiky ny fisin'io iny moa, ny fisin'io sefer Torah io zareo araka ny boky eo amin'ny coran Ali Imran 3. Donc raha tsika mijery zay Ali Imran 3 dia mahasoratinareo moa zany fa za mbola andeha hikariko an'izay kely aloha izy moa zany misy an'izany Ali Imran 3 zany. Ali Imran efa atsika vokery zany izy fa efa hitako reto io zany izy eo Ali Imran 3 dia miara-mijery tsika ery amin'ny écran, dia misy teny arabe moa zany mandeha ambony eo io ny dika teny eo ambany io il a fait descendre sur toi le livre avec la vérité, zany hoe nampidinina any aminao izy zany boky miaraka ny fahamarinany, confirmant les livres descendus avant lui, ary misy boky zay nidina tany alohan'ny tany zany, et il fit descendre la Torah et l'évangile, zany hoe tena manaiky mihitsy zany ny silamo fa tena izy ndray no napidina an'ity ino moa Torah ty sy ny évangile, satria raha vakitsika eo amin'ny andinin'ny faharoa ao amin'ny Ali Imran andinin'ny faharoa zany dia zao ny voalaza ao Allah, pas de divinité à part lui, zany hoe tsy misy Andriamanitra ankoatra anazy zany, le vivant lay marina, celui qui subsiste à part lui-même, zay misy amin'izy tenany ihany zany dikan'izay. Hitantsika tsara zany zao fa tena misy sary hafa mihitsy zany ty hitantsika tokoa, ka tsy maintsy ampahafantarina ny olona hoe aiza ny tokony andehanana raha teny hitady ny famonjena. Zay ny asan'ny Elia Elia monjy ny olombelona rehetrarehetra fa tsy hoe hoe le olona miantso any Jesosy reny ihany no vonjena, zay te handeha mandeha, rehefa tsy te handeha mahazo mijanona, ohatr'izay koa zany
tonga koa zao ny fiantsonany silamo hitodika any marina am'izay hoe mba jereo am'izay ny marina fa ao anatin'ny bokinareo ny ka misy hoe manaiky mihitsy ny fisiny ty sefer Torah ny jiosy ty nareo io ary lazaina mihitsy ny fa lay Andriamanitra mihitsy no napidina an'io de le Andriamanitra ny silamo tena zavatra goavana be ny voalazito hoe ny Andriamanitra ny silamo no napidina ny Torah ny jiosy hoarany jiosy ary ny evanzila moa zany lay testamenta vaovao zay misy ny tantara lay zanak'Andriamanitra lay zanak'Andriamanitra o zay natiny soatra masina ny aty amin'ny jiosy zany zay tsy ekeny zareo silamo mihitsy ny hoe zany zanak'Andriamanitra zany tsy mexiste satria tsisy Andriamanitra miteraka ozy zareo hitareo tsara rehefa misy problème hafa kozy zany hoe tena misy sary mahavarina mihitsy zany amty ten'Andriamanitra tya iza marina zany no tena misitona ny marina fa aloha rahantsika aloha zany hoe lohateny iza ny tena mitantaranyty Andriamanitra tya ka tena manana ny marina ny coran ny silamo ve sany sefer Torah ny jiosy reo ihany ny afaka mifanatrika matsa satria reo no samy mitantara aloha ifanatriana lizy zany hoe tsy koa ny mampiady an'le boky fa mijery ny fahamarinana ao anatin'ilay jivosoatra de zay no jerevantsika zany fa de efa mahazava mihitsy neto fa ny Andriamanitry ny silamo araka ny teneny de ny Andriamanitry ny silamo nanomen'le Torah ary nanomen'lay testamenta vaovao na ny vaovao mahafaly ny evanzila zay misy an'lay hoe YAHOSHUAH zay novainy zareo mianarana hoe Isa zay de ny kristianina santrika moa zany nanao anazy hoe ino moa a Jésus jiosy misy manontany hoe nareo hoe kristianina mariro aloha fa zay tsy kristianina fa de mahitsy be fa zany kristy zany mantsy fa be deabe no manaovan'izay anarana zany zavatra hafa fa izahay de tsy kristianina Elia zany tsy kristianina fa Elia de mpanaradian'ny YAHOSHUAH ilay voahositra le arabo zany zay fa zany anarana kristiana zany rehefa simba mihitsy zany anarana zany ka zay tsy miditra am'zatra efa sadasada be nanaovan'ny olona anazy zany de tsy mety tsony zany fa ny tena marina sy tsara sy madio de hoe manaradia n'lay YAHOSHUAH lay voahositra idiratsika ihany zay rehefa kekeno satria na ny boky silamo raha manaiky an'io YAHOSHUAH io fa novainy anarana fotsiny izy hoe Isa hitatsika zay rehefa kelikany aorindrina kely eo fa aloha toizatsika ty zany hoe manovoanomboka zany tsika dia mahita mihitsy ny fa manaiky ny ina moa manaiky ny sefer Torah ny jiosy ny boky ny corano any silamo mazava iny zany mbola anampy toko sy andiny ihany tsika zany aleo ampina kely foana izy de am'izay de mba manina moa mba complet tsara am'izay ny soratra anareo mbola avaketsika koa zany ao am boky ny Al-Maïda ny fanratana Al-Maïda zany de ohatran'izay Maïda zay al de Maïda Al-Maïda 44 de ndray vaketsika ndray zay Al-Maïda 44 zay mbola jerevana kely izy Al-Maïda Al-Maïda 44 Al-Maïda 44 zany zany voasoratra amin'ny teny maro zany fa tena misy mihitsy ny Torah. Mais comment te demanderait-il d'être leur juge quand ils ont avec eux la Torah dans laquelle se trouve le jugement d'Allah? Zany hoe entonay zany teny de mametraka mihitsy ny fa io Torah io zany no misy ny jugement ny Allah. Zany hoe lay Andriamanitra ny silamo zany ny fitsarany zany de mipetraka ao anatin'io Torah io ka mazava ho azy zany fa an'lay Allah zany lay Torah raha am'zany hevitra zany tokoa. Efa zatra efa mahavarina aloha zay hoe feza marina tompon'le Torah zany ity Allah ty ve ny tompon'io Torah io sa YAHVAH? Teraka dao zany fantany satria iarahantsika mita marina zany fa tena andry zareo silamo ty Torah ty raha zao sara mandeha zao satria ao lay fitsarany Allah ny olombelona zany mazava ho azy ny jugement ka itsitra moa ny jugena fa ny olona de ao anatin'ny Torah ny jiosy liza. Et puis après cela il rejette en jugement ces gens-là ne sont nullement les croyants. Ino afilatsika moa fa mametraka tsy zany hoe mazava be ny teny hoe tena misy any
an'ilay Andriamanitra alany silamo nisy affaire Torah ny jiosy avarina aloha zany zay jerevantsika famarina ijery teny afandray kotsika aloha na izany azafady mbo fianona tsara l izy hoe voaporofo ny teny ely afa tsy haiko hoe tsy voaporofo de vakitsika indray ny teny eo arikatra ny boky Mariama 12 Mariama 12 zay no vakitsika zany azolo fa lasa ndray le boky teo Mariama mivatatena karandazy aloha Mariama 12 mbola manaporofo zany eto refa sary pitero am'izay hoe vakitsika izy techniciane YAHVAH tiens fermement au livre la Torah nous lui donnâmes la sagesse alors qu'il était enfant zany hoe tena ity olona resany eto ty zany de hoe tazony tsara ny boky Torah iny aminao fanomenanao mihitsy izy ny fahendrena raha mbola kely ianao zany hoe tena mipetraka mihitsy zany fa ao amin'ny bokyny silamo zany tsy azo milavina fa manakely bokyny Torah zareo de ny sefer Torah ny jiosy zany zay ka rehefa hitatsika zay daholo jerevantsika aloha hoe iza marina ny marina ny sefer Torah ny jiosy ve ny marina zay any jiosy ma Israely any sa le coran ny arabo izany marina de tsy maintsy miverina any amin'ny daty ary tsika satria raha ijery ny famarinanjavatra aloha tsika de tsy maintsy ny daty sy ny teny eo aminy mazava ho azy inona ny teny eo aminy de inona ny daty zany voalohany indra aloha ny daty ny sefer Torah de tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any ary izy eo raha moa tateoriana de mozaraina ao anatin'ny sinagoga ary araka ny filazan'izay efa mitahirin'ny fitantara any boky Wikipédia any de tany amin'ny taona moins 1000 tany ho any de misy any ny atao hoe fizarana an'ireny sefer Torah reny any amin'ny sinagoga zay zany zay sary zay ka hojerevantsika atao zany araka ny zavatra nisy tamin'ny mpandinika ary afaka mandinika atao moa zany ny pikaroka fa tsy manalavitra an'izay teneny ely hafa misy zany teniko zany satria raha nisy zany ny fisiny zany boky sefer Torah zany de nisy tany amin'ny taona moins 2000 loa tsy aloha raha ijery amin'ny tantaran'izany bokyny sefer Torah zany aloha jerevantsika tsara ao anatin'ny bokyny Wikipédia sy ny maro samihafa sy ny rakitra ny teny azony olona zany ity ara misy boky anankiray zany tia ity moa zany nalaiko avy eo anatin'ny boky reo pikaroka reo ty manana teny marobe moa reto pikaroka reto zany satria pikaroka zareo de namoaka nyty fanambarana ty zareo de nitsongaiko tao anatin'le boky le izy zany de izy ty zany ancien hébreu alphabet 4 eny titran'izy ty zany ancien alphabet hébreu io zany 4 io zany izy io atao ampidinikio zany hoe ateny hébreu zany izy ty reo zany ny alphabet hébreu de manome ny daty zany ra zareo hoe tamin'ny taona fery ny daty ny voan'izy io de io ny daty zany in use between 2000 before YAHOSHUAH and 1000 before YAHOSHUAH zay zany dikan'izay zany hoe nampiasaina talohany moins 2000 ka hatramin'ny taona moins 1000 talohan'ny l'an zéro ny dikan'izay zany zany hoe nisy affaire Torah ny jiosy zany dikan'izany araky ny efa fantatriny be sy ny maro manam-pahaizana moa moka be de be mitony fa nosondraiky manokany ty ao amin'ny ancien hébreu recherche moa ny atanareo anazy eo ambany io ancien hébreu recherche centenaire zany hoe zareo hébreu zany manao fikarona koa zany miaraka amin'ny manam-pahaizana de navoaka an'izay zareo hoe tany moins 2000 io ary nampiasaina zany ty langue hébreu ty amin'ny alphabet hébreu de misy hoe colonne 1 zany nampiasaina tamin'ny taloha de colonne 2 nampiasaina tamin'ny taona moins 1000 ka hatramin'ny moins 100
de ny colonne 3 zany nampiasaina tamin'ny taona moins 400 ka hatramin'ny plus 100 zany zay lizy zany zay de eo zany tsika mahita mihitsiny hoe moins 1000 ka hatramin'ny plus 100 moa fa tsy hoe moins 1000 ka hatramin'ny moins 100 moins 1000 ka hatramin'ny moins 100 le faharoa de eto zany tsika de mahita mazava mihitsiny hoe efa tany amin'ny taona moins 2000 nisy FR Torah jiosy lefa nisy ametsika fanaporofona ray indray zatsika ao anatin'ny Wikipédia tsy rehefa tsika zany ao anatin'ny Wikipédia zany hoe ny nanomezana ty fanomezana ty no de FR Torah jiosy ty zany rehefa mamoaka an'io zany zareo de ato zany Wikipédia ty Wikipédia ty vakitsika ty de zao ny voalaza rika hatramin'ny don du CFR Torah don du CFR Torah zany le don des nouveaux CFR Torah à la synagogue est souvent l'occasion d'une fête joyeuse avec des chants, danses et prières. Cet usage remonte au premier temple tany amin'ny mbola tsy sima zany ny tempoly ny Jérusalem vers 1000 avant YAHOSHUAH vers 1000 avant YAHOSHUAH ahoana moa zany ianareo zany ohatrany tsy fanaraka mihitsy zany zay zany hoe efa nisy tany amin'ny taona moins 1000 zany ny fizarana ny CFR Torah tany amin'ny sinagoga any misy zany le sinagoga moa zany toerana hafa le ohatrany hoe tempoly majinijinika zany ohatrany hoe raha amin'ny raha tao amin'ny fanjakana eo sao moa hoe VP zany le fiangonana kely any faritany sy ny karazana teneny zareo zany ny fizarana ny CFR Torah de efa nisy tany amin'ny taona moins 1000 any amin'ny sinagoga zany hoe efa misy tany taona efa elabe ny CFR Torah tany amin'ny taona moins 1000 efa fantatra fa nisy efa nisy izy tany amin'ny taona moins 2000 moa de efa nisy izy zany efa nijerevantsika teo fa ny fizarana azy tany amin'ny sinagoga na tany amin'ny fiangonana kely de nihita tany amin'ny taona moins 1000 tany hoany talohan'ny l'an 0 zay zany mazava tsara zany amintsika fa misy proof tsara zany hoe nisy FR Torah zany de nefa existe tany alohan'ny l'an 0 tany amin'ny moins 2000 nefa ny existe izy de ny fizarana anazy tany amin'ny sinagoga kely reny zany na ny fiangonana kely de tany amin'ny taona moins 1000 tsy azo lavina zany zay dikan'izay efa tranainy izy zany hojerevantsika am'izay zany nanaona indray ny coran silamo raha matoa zany teny anty mbola fitiavana anareo olombelona mialoha ny anam-potena anareo vo miteny mihitsy ny Elia hoe mba maiza mitodika tsisy nina azy nareo atao tsony amin'ity taninareo ty fa tonga ny fanapotena anazy de mamerina ho an'ny olombelona rehetra hoe miverenany amin'le tompony tany zay anapotika an'ity taninareo ity fa tsy azonareo ialana tsony zany fa mandeha zany am'izao tsika miteny zao ka dia ny mbola sy tonga eo aminao ny tantara maiza anao mitodika ny dikan'izay zay ny anton'ity famonjena ty hoe vonjena daholo ny olona rehetra na iza mba tsisy tsony ho tratra ny fampitana zay nanjao azy satria tena be ny voafitaka amin'ity nareo mpanota ty nareo mpanota nge zao mavotana tsy ho lasa mpanota tsy ho mpanota tahaka ny Elia azay rehetra tafaraka tamin'ny Elia de lasa tsy mpanota intsony tsy mba nirinao ve zany ary matonga ianao mivavaka de ho lasa tsy mpanota ny tanjony ianao raha mbola mpanota zany aza manantena no any am'izany Andriamanitr'Abrahama zany tsy tonga any amin'ny Andriamanitr'Abrahama zany ny mpanota fa za ampiresapiresan'olona ianao fa zatra tsy isy zany overany amin'ny afobe ianao na farimy rehetra afo zay ny fifarahanao no zany tandrematsara no rehefa kitsika hoe ary ny coran jiosy ny coran silamo kosa mahatamitona firy de hojerevantsika ndray koa zany zay ato amin'ity bokyny coran ty efa tsika voke ao anatin'ny Wikipédia koa ny tatsika an'ity zany date de parution ny bokyny silamo zany de proclamé tany amin'ny taona plus 612 plus 610 ka hatrany amin'ny fino zany hatrany amin'ny 632 anois zany proclamé de 612 à 632 et nisy édition entre 632 634 sy maro samihafa zany hoe nanodidina tany amin'ny taona plus 610 tanois zany vo nisy zany atao hoe coran silamo zany coran silamo fa tsy coran jiosy fa coran silamo
satria ny silamo ina zareo musulman zany. Zany hoe boky efa taty-oriana ary izy io tsy boky mitoy amin'ny jiosy tena boky hafa tena hafa ko raha tsy zany ve narahan'le Andriamanitra ao tsy mitoy am'le any jiosy. Le any jiosy YAHVAH no misoratra neny coran silamo kosany YAHLAH no misoratra izy am'ireo zany hoalaina satria samy miteny hoe samy mahafantatra an'io Torah io. Ka raha nenao zany dady zany tsika aloha avokako tsara ty sodelesandreo hoe tokony le tena original mihitsy fa tsy le apahapanaka loatra andre ity izy io zany titre hoe coran avokatsika io zany coran le tantaran'ny coran zany de mitantara be deabe moa izy io hitatsika am'izay eo ambany eo am'izay izy any ambanimbany any am'izay zany le hoe auteur parole divine selon les croyances musulmanes sy ny maro samihafa zany. De date de parution am'izay eto ambany eto iny le nasiko anareo teo date de parution proclamé de 612 à 610 à 612 jusqu'à 632 zany hoe tany amin'ny taona 610 tany hoany zany no ny existe zany coran zany. Tsy azo laona fa miara mahafantatra an'izany rehetra rehetra fa ny tena mipetraka ary raha ijeryn'ny famarinana tsika amin'ny maso tsy miangatra, raha ijeryn'ny famarinana tsika amin'ny maso tsy miangatra hoe iza zany no tokony hoarahana am'izao hevitra zao. Atỳ samy milaza hoe Andriamanitr'Abrahama daholo ireo boky anankiroa ary samy hoe mitazona ny Andriamanitr'Abrahama. Raha nijerevana nefany ny daty zany de ny daty ny Sefer Torah tany amin'ny taona moins 2000 efa ny existe al izy ary taty amin'ny taona moins 1000 tatya de efa misy mihitsy ny ao anatin'ny Wikipédia manamarina an'izany hoe tena ny zaraina mihitsy ny aza inona moa ny Sefer Torah tany amin'ny synagogue le fiangonana kely reny zany hoe misy fanifizana ny Sefer Torah amin'ny synagogue zany hoe efa boky tranainy efa tany alohabe zany ny Sefer Torah. Izy zany no mirakitra ny teny teny aloha indrindra zany de iza moa zany raha mijery moana zany de iza zany no raisinao lay tatika hatramin'ny taona plus 600 ve aty am'le taona plus 600 ny silamo ve no ahitana ny famarinan'io Andriamanitr'Abrahama io sa le tany amin'ny taona moins 2000 tokony afantarana ny marina aminazy ao amin'ny maso tsy miangatra zany de tande teny daholo rehetra hoe le tany amin'ina moa le tany amin'ny la moins 2000 no jerevana fa any mirakitra anazy marina be ny teninao ary zay koa mo tena marina zany. Raha ijery zatra avy anao fa tsy ny original foana ny jerevanao de nitranainy indrindra raha itsika ohatra hoe ny tany raha ohatra n'izany misy problème ny tany de tsy maintsy jerevana zay tompony tany aloha indrindra tany fa tsy le aty oriana akory hoe taiza ny evin'ity tany ty va miakatra amin'ny tribunal de tsy maintsy karohana zay de tsy maintsy zay le te authenticité zay iza ny authentique ny tany aloha indrindra zany de mazava be zany fa zay manana le taratasy normal tranainy indrindra izay tompony tany io fa tsy le taty oriana zay mety teny hoe zay ny tompony le tany fa zay tany aloha indrindra tany zany zay zany famarinan'ny teny sy ny famarinan'ny fanambarana zany tsy zavatra azo lavitsika mihitsy zany kely azy. De eo rehefa tena napetraka am'izay raha hoe iza zany ny diso de aleotsika aloha hametraka an'ity sary mandeha ity hoe iza nanoratra n'lay bokyny Sefer Torah aloha atsika mahafantatra tsara fa ny nanoratra ny bokyny coran de arabo nanoratra an'io de aloha tsy azo lavony zareo tsy fa arabo nanoratra an'io. Ny nanoratra ny Sefer Torah jiosy kosany Moshe ny nanoratra an'io, Moshe ny nanoratra anazy ka izay ndray no jerevantsika hoe ny coran ve de manaiky any Moshe zay aloha jerevantsika ndray zay ndoara manaiky any Moshe fe satria voalaza mihitsy fa Moshe nanoratra an'io donc avakitsika aloha zany ny ohatra anakaiky am'izay aiza misy ny teny Exodus 24 firme izy vakitsika aloha ny Wikipédia amin'ny Wikipédia ndray tsika miteny de ny livre ny Genèse zany aiza misy aniny hoe manoratra anazy zany vakitsika ity
le livre de la jeunesse zany ao anatin'ny wikipedia isoratra ambony zany hoe reo manam-pahaizana mpandinika manderan-tany zany no namoaka nyty fanambarana ty. De ny bokyny genèse ny bokyny rehetrarehetra io zany a iza nanoratra ny bokyny genèse io bokyny exodus ny rehetra de manamarina zao io zany izy a io genèse livre de la genèse premier livre de la bible misy Torah mazava azy ataonjare hoe bible satria bible nefa taty orina zany nandika de to bible fa ny tany aloha tany ianarany any jiosy dia sefer Torah azy fony mo ianarany io amy jiosy fa ny afafirenena manovanova hoe bible zay titre dans le tana kosa izy a sefer bereshit ka ndikany bereshit moa le hoe commencement na le hoe genesis zany auteur traditionnel izy ny auteurn'izy io zany io nanoratra anazy io a de nambaran'zareo ato mihitsiny fa Moïse nanao an'io. De auteur selon l'exégèse zany zany raha misy fanamarina hafa zany de hoe misy un ou plusieurs auteurs anonyme zany hoe mety misy mpanoratra hafa ihany koa zany a fa reny moa le natambatra Mose daholo le fanoratana de natao tao anatin'ny boky anankiray. Ny antony satria Mose nahazo didy hoe sorato ty de nisorata amin'ny Mose dao raha vakitsika zay tantara zay a ao anatin'ny sefer Torah ny jiosy a ao amin'ny bokyny exodus a toko 420 a hoe nahazo teny Mose a hoe nanoratra ny teny izy zay nataony YAHVAH. Exodus toko 420 io andininy faefatra zany hoe lay tantarany bokyny Genesis ny Exodus Leviticus Numéry ary ny Deutéronome zany a de boky nosoratan'ny dadabe Mose daholo reny ary Mose nanoratra ny teny rehetra nataony YAHVAH de ny fomaraina koa izy ka nanorina altaraty ambodiny tendrombohitra sy tsangamaty 12 araka ny firena Israely 12. Zany hoe i Mose mihitsy zany ny tena mpanoratra an'ity sefer Torah ity mazava be eo andininy faefatra mivandravandra be io hoe ary Mose nanoratra ny teny rehetra nataony YAHVAH. Tsisy afaka miady tsony zany tsy teny hoe olo-kafa nanoratra an'io. Zany hoe ny sefer Torah zay tany aloha tany zany a de i Mose mihitsiny a no nanoratra ny reny rehetrarehetra reny araka ny voalaza ny sefer Torah de ny boky eo amin'ny Exodus bokyny Mose zany. Dao jerevantsika raha manaiky amin'ny Mose ny silamo fa raha vao manaiky amin'ny Mose ny silamo a de tsy azo idivirana mamarina ny sefer Torah fatra de marina ny sefer Torah io a tsy azo idivana tsony io fa raha miady am'izany anao de efa miady amin'ny zavatra tsy mety tsony ianao satria raha vao ekenao ny famarinana n'ity mpanoratra ity nefa le mpanoratra ao anatin'ny bokyny sefer Torah ao ny anarany Mose no anarany ary amin'ny sefer Torah fa novain'ny coran ny silamo hoe mosaly izy zay ny fihetsoan'zareo anazy io fa voalaza daholo moa zany mahay an'izany daholo rehetrarehetra de andao jerevantsika ary hoe manaiky an'ny Mose hoe ny coran ny silamo fa raha vao manaiky nareo ho jerevantsika eo de aleo am'izay mitodika makany amin'ny marina zay ny fahendrena aleo makany amin'ny marina am'izay de ny anjarany Elia de manazava sy manapirofo rehefa tsy mety miaino moa nareo de efa nareo ny anareo fa anjarako ny manapirofo tahaky nanapirofoko taonreto olona mpiantso anjo jiosy hoe tsy mety ane eo ataonareo fa diso be eo ataonareo jereo ny afanareo mpanota ary na ny bokyny coran ary de milaza mihitsy fa ny silamo de mpanota daholo ary ny zavadoza mitsipy any amelo daholo izy rehetrarehetra ary fantatra eo zareo zany fa avy eo ny vo hoe hosotomina tsikelikely tao de eo le fa ny tena apetraka amin'ny voalo apetraka aminareo sady mbola idirantsika hoe ahoana ny fomba ialanareo amin'io elo io satria fo anatin'ny bokynareo zany za navitra ny diako anavitra rehefa olona de avotana tsy misy akifidy zany ny tena be fitiavana manavitra ny rehetrarehetra ary olombelona daholo nareo de avotako ataonareo ahoana ny miala amin'io nareo efa mitsipy any amin'ny elo io aiza ny solutionareo am'izany de aza atao valy boribory fa tena atao valy tena hoe tena vrai solution mihitsy satria mbola anatin'ny bokynareo na mbola misy miteny ihany koa hoe tsy manana fanamerina olona ho lasa marina ny ao aminareo ao voalaza anatin'ny bokynareo zay tsy manana hamerina olona ho amin'ny marina zany hoe tsy afaka ho lasa hivadiky olo marina de ahoana zany ialana ao anatin'io elo io zany am'izay hevitra zay
fa antena mipetraka maty zany de makany amely de ahoana ny ialana tao zavatozany zany tsy haiko nefa mba henonareo zany fa de fa be de be moa mahay an'zany refa ifampiresana amin'ny olona zany de hoe eny mazava izy fa misy zany de ahoana ny ialanareo tao de eo am'izay vao samy hoe samy teny zay tianytena de ito hoe zatra tsy mandeha milohany mihitsy le teny fa satria matoana hoe iala ao amin'ny elo voasazy anao matoa makao bedy nanao tsy mety de any ny anjara manao ratsy rehetrarehetra zany ibijangajanga ny mpangalatra ny mpanao dratsy mpanao mpisampy tady any amin'ny farimy rehetra any amin'ny elo ny dikan'izany ataonao ahoana ny miala tao fa raha ny bokin'Andriamanitra tika hatramin'ny sefer Torah ny jiosy zay tonga ao de tsisy mivoaka tsony tady dionareo zay tsisy tafahala ho zany ka izay no jerevantsika hoe manaiky ny sefer Torah ny jiosy ve manaiky an'ny Mose ve ny coran Moïse zany Moïse amin'ny katolika romana sy ny protestanta Mosesy amin'ny sefer Torah ny jiosy original Mose amin'ny silamo kosa amin'ny coran Moussa raha ihany reo dao jerevantsika ala izy de dao alohatsika jerikaliko an'izay teny zay tsy maintsy karona kely le teny manaiky ny mpaminany ve aloha zany ny coran zay aloha ny vakitsika voalohany de vakitsika mihitsy ny manaiky ny mpaminany ny rehefa mpaminany de ekeny silamo ao amin'ny bokyny Al-Bakara 39 Al-Bakara 39 ny vakitsika somary mbola jeriketsika zany Al-Bakara 39 asika aloha mbola fakiariko an'izay letsika aloha zany Al-Bakara fe moa vakiko ito 39 36 37 38 39 voilà Al-Bakara 39 io izy io izy moa zany messager voilà aleonao vaketsika hatrany amin'ny 38 izy ty 38 39 nous dîmes descendez d'ici vous tous toutes les fois que je vous enverrai un guide zany rehefa mandefa guide any aminareo za mpitarika zany mpilolarana ceux qui le suivront n'auront rien à craindre et ne seront point affligés zay rehetra manaraka azy zany de tsy mana zatra manahirana azy na zatra mety ampiorona mpitaotra sinikarazana zany manodidina zay et ceux qui andiny fasi amin'ny telopolo et ceux qui ne croient pas à nos messagers ary nizany izy tsy mino andreo iraka anay messager nareo anareo prophète moa zany tinytenena am'zany et traite de mensonge nos révélations ary manao hoe laingany zatra nampitainy amin'ireo messager reo ceux-là sont les gens du feu reo olona zay manohitra an'ireo mpaminany reo na olona ny ranay reo zany de olona ny afo reo où ils demeureront éternellement zany hoe raha vao tsekena zany ny tenin'ny mpaminany de maty any amin'ny elo mandrakizay anao ils demeureront éternellement dans le feu zay zany hoe tsy maintsy ekena ny tenin'ny mpaminany de tsika nefa mahafantatra tsara fa tsisy mpaminany talohan'ny Mose zany tena izy mpaminany israelianina ny voalohany indrindra raha resaka mpaminany rehesantsika de ndao jerevantsika raha hoe ny am'izay sary zay aloha voalohany aloha zay tsika aloha jery ny teny manaraka zany ao amin'ny Al-Bakara ihany koa mbola 98 de teo ihany zany any amin'ny 98 ndratsika no mijery Al-Bakara 98 inandre ny voalazato aloha de rehefa tsika tsikelikely izy zao Al-Bakara 98 zany misy Al-Bakara 98 dit lazao quiconque est ennemi d'Allah iza zany fahavalony Allah zany io le lazaindreo andre mpanotanjareo iny anarany de ses anges de ny anjely de ses messagers anitrany messager zany de Gabriel et de Michael hitanao tsara fa misy Gabriel sy Michael ao zany terme Gabriel sy Michael zany efany ary bokyny sefer Torah tatsika an'izany Allah sera son ennemi
de miady aminazy on zany io alà io zany, car alà est l'ennemi des infidèles, satria io alà zay Andriamanitra ny silamo io a de fahavalony tsy mankatoro. Zany hoe tsy maintsy ekena zany ny teny messager na mpaminany, fa raha tsy zany a ennemi-n'io Andriamanitra io zany ianao. Mazava zany fa hojerevantsika hoe mpaminany ve eo amin'ny izy moa i silamo ao anatin'ny coran i Moshe sa tsy mpaminany, fa raha vao mpaminany Moshe a de tsy maintsy ekeny silamo zany ny tenin'ny Moshe, satria izy ny voalohany tamin'ny mpaminany rehetra, ary ekena ao anatin'ny ekeny zareo ny boky ny Torah, ka ao amin'ny boky ny Torah ny misy an'ny Moshe, tsy misy akoatran'izay mihitsy. Roa zay indray tsika ro jery ny fanontena zany hoe aiza indray ny ahitantsika ny teny, de mbola mio albakara io any fa any amin'ny andininy fa 253 indray no vakitsika lavitavitra ihany izy zany 253 mbola lavitra 260 midina ketsika zany fa lasa lavitra loatra indray. Laza aloha fa tena mikaroka be tsika. Io sany firy moa teneko teo? cinq, 54, 53, voilà. Ino tsara ary ty? Parmi ces messagers, nous avons favorisé certains par rapport à d'autres. Il en est à qui Allah a parlé. Zany hoe misy amin'ireo mpaminany sy messager io a de misy ambony grade kokoa par rapport amin'ny rehetra zany. Il en est à qui Allah a parlé. Ah, de misy resany Allah moa zany. Et il en a élevé d'autres en grade. Izy adolo moa zany ty nampiakarana grade ty. Ah, Jésus moa ny teneny zareo ato. YAHOSHUAH moa zany ny tena marina amin'izy zany. De rehefa niova dolo moa zany anaran'izy. Ny silamo hoe Isa ty natao eny Jésus no nadikany eto zany. Amin'ny YAHOSHUAH, fils de Marie, Maria moa zany. Nous avons apporté les preuves et l'avons fortifié par le Saint-Esprit. Zany hoe YAHOSHUAH io zany voalazany zareo amin'ny bokin'ny coran de tena manana ny fanahy masina ary miavaka amin'ny mpaminany rehetrarehetra zany. Raha ny voalaza eto zany. Et si Allah avait voulu, les gens qui vinrent après eux ne se sentaient pas entretués. Sy mahasimay zany tsika moa zany ajantsika tso tia ny ty tsy apetraka de hoe tena misy mihitsiny a ny ambony grady mihitsiny ary a am'ireo mpaminany reo isany zany a le zanaky Maria i YAHOSHUAH voalaza amin'ny bokin'ny silamo mihitsiny zay. Zany hoe raha am'zany teny zany a de tena mametraka mihitsy ny bokin'ny coran na ny coran zany, fa tena manaiky mihitsy ny zareo fa nalay YAHOSHUAH zay nateraky Maria zany a de tena manana ny fanahy masina ary menay mihitsy izy ny proof fa tena mena azy ny fanahy masina ary namafisina tamin'ny fanahy masina mihitsy izy zay. Ary iala mihitsy izy no miteny an'izay zavatra zay. Ka eto zany de manametraka mihitsy ny mpaminany zany de tsy maintsy ekena teny ny dikan'izay. Dao raha vakitsika am'izay zany hoe ary manahoana ny fanekeny zareo any izy moa any Moïse zany na Moshe na Moussa de manaiky amin'ny Moshe izy a ao amin'ny bokin'ny Al Imran manaiky any Moshe am'izay ve zareo a ity zany no maranantsika ny amin'ny androany hoe manaiky any Moshe ve ny korano na ny coran silamo. Raha vao manaiky izy zany am'izay teny mikretritra zay a mazava ho azy fa ny sefer Torah ny jiosy ny marina fa diso zany ny coran am'izay teny rehetrarehetratsika teo zay. Nanome profo a ary tsy ny teny sefer Torah no navokako teto rery fa navokako mihitsy ny coran mihitsy namoako anazy. Am'izay reo mahita hoe tsy niangatra akorina hoe te hametraka andrio marina diso fa satria io samy miara miteny fa zany ny tantara sy ny zatra ny soratany no namarina izy ny tokony ho arahana. De mametraka am'izay ny teny eto amin'ny bokin'ny Al Imran
84 al imran 84 mbola mareko fa fitiavana atao zao tengiso fitiavana ny tsy ahitanao veriny amin'ny helo dia teneniko ianao ka anao zay efa sairakirana hoe tena ho zava-doza ny anjonao film teneniko teo 84 al imran 84 voilà laoary di lazao al imran 84 nous croyons en Allah mino any Allah zany zareo ainsi qu'on a fait descendre sur nous am'izay rehetra nampidinina tamin'ny olona tam'zareo zany amin'ny silamo zany esako zany ainsi qu'on a fait descendre sur Abraham zay nalefa tao amin'ny Abraham en Ismaël tao amin'ny Ismaël en Isaac zany ao anatin'ny bokyny Sefer Torah daholo zany resahany zany en Jacob et les tribus zany Jacob zany de tsika mitantarany bokyny Sefer Torah ny jiosy zany et à ce qui a été apporté à Moïse tena mazava tsara fa Moïse zany de tena mpitondra teny mpaminany mihitsiny a YAHOSHUAH zany de ataoko YAHOSHUAH satria fantatra fa YAHOSHUAH ny anaran'le atao Jésus de zany de ataontsika zay et aux prophètes de la part de leur Seigneur zay izy zany hoe io zany de mametraka mihitsiny hoe izay rehetra ny silamo zany de mino prophète azy jusk'atrany amin'ny YAHOSHUAH zay nataon'zareo Jésus na Isa hatrany amin'ny Mosé na i Moïse zany ekeny zareo zay ataony amin'ny Mosa manaiky an'io mpaminany io izy zany hoe mazava-be zany fa tena tsy afaka mandà zany ny silamo na ny coran hoe zay mitsipaka ny Mosé de tsy mety zany teny zany ary lavina marindrano kosa zany satria niarana ny teny teo tsika ary mibokinareo no nyteny zany tsy namorona mihitsy ny Eliana ny kely ara famonjeny ty migadona ny loza am'ty tanynareo ty adidiny Eliana mamonjy rehefa sy teo vonjena de anao ianao efa naheno anao zay menanao marina ny faniriko voavonjy anao zay dondratsika rijery ny teny manaraka zany mbola jerevatsika ndray ao amin'ny bokyny Mariam 51 Mariam 51 ndray jerevatsika zany aiza ndray misy an'izay Mariam zay Mariam 51 Mariam 51 et mentionne dans le livre de Moïse, de Moshe, c'était vraiment un élu et c'était un messager et un prophète. Tena manizingizina mihitsy ny silamo mario tsara fa zany Moïse zany na Moshe zany c'était vraiment un élu. Zany hoe mario tsara anatin'ny boky ny silamo zany Moïse fa i Moïse de tena na Moshe zany na Mosa de tena olona voafidy tena mpitondra teny ary tena mpaminany prophète messager et zay sady tena élu izy tena voafidy izy fa tsy hoe tsy voafidy fa vraiment un élu zany hoe tena olo voafidy iny ka tandremanao tsindrindrany iny nareo zany dikan'izany teny zany tanareo zany zany fa hoe tsy azo laviny silamo tsony ao anatin'ny coran ny zareo mihitsy ny famarinany Moshe enina ny zavatra nytenen'ny Moshe arany fa i Moshe am'izay no hiteny amintsika hoe izy nanoratra ny bokyny Genesis io fanjerevantsika teo le teny mazava azy zany fa tsy azonareo laviny io hoe aka misy teny diso ahoana ny anadisonareo ny tenin'ny Moshe satria hoe ny tenin'ny Moshe de tena marina ka ny tenin'ny Moshe tany amin'ny taona moins 1500 ahoana zany ny andavanareo an'izay anareo zay tsy possible sady mitsipaka ny teninareo nareo raha vao manipaka ny tenin'ny Moshe de tsy azo atao zany mazava zany fa dana miverina makany amin'ny Sefer Torah ny jiosy fa zay ny fahendrena rehefa teo vonjena dana miverina makany rehefa tsy miverina de teninareo ihany zao no miteny hoe tsy mety ho ataonareo tsy zany namorona dana vakeo tsara ny teny mbola jery teny anakaiky andraytsika aloha namarina zany mbola apitsika foana ny teny ao amin'ny bokyny Al-Bakara 51 Al-Bakara 51 no vakitsika
zao Al-Baqara 51 ndray. Et rappelez-vous, lorsque nous donnâmes rendez-vous à Moïse pendant 40 nuits, ary tadin'ireo tsara fa rehefa nanome rendez-vous tamin'ny Moshe zay tao anatin'ny alina 40 nuits zany izy le niakatra teny ambony tendrombohitra zany. Puis en son absence, vous avez pris le veau, todika amin'ny Israeliana indray izy io. Zany hoe tao anatin'ny tsy nateo anazy de nandray ny vatotrombolana reo de pour idole, ary nataonareo idole izy nataonareo ina moa sarivongana zany. Alors que vous étiez injuste à l'égard de vous-même en adorant autre qu'Allah, de nivavaka tamin'ny ombonareo zay tena tsy mety mihitsy eo anatrehan'ilay Andriamanitra ny silamo zany zay natsiny hoe Allah. Hitanareo am'zany fa tena resaka jiosy ny resahana eto, manaiky zany ny silamo. Fa i Moshe de tena niakatra teo tendrombohitra ary ny nahafantarana zany tantara zany nefa dia ao amin'ny sefer Torah ny jiosy zay tany amin'ny taona moins 1500 zay mifanalavitra velively amin'ny bokyny coran zay taty amin'ny taona plus 600 tsy mifanakaiky mihitsy ny daty. Ka raha maheno zany teny zany tsika de tokony andinika tsara mihitsy zany hoe azo lavina ve ny tenin'ny sefer Torah ny jiosy de ndao jerevantsika am'izay ny tenin'ny Moshe fa mbola fanao amfisany hoe tsy azo lavina ny tenin'ny Moshe zany ozy ny bokyny coran ny silamo mihitsy hoe tsy azo lavina ny tenin'ny Moshe, izy mihitsy no teny zay fa tsy zany namorona. Ndao ry jery teny hafa farantsika ao anatin'izay ihany ao amin'ny bokyny Anina Nisa zany 163 somary lavidavitra kely. Anina Nisa 162 160 itony moa zany de tafiditra daholo ny mpaminany rehetra zany nous t'avons fait une révélation comme nous fîmes à Noé. Tena ny fanambaranareo zay tahaka nataony tamin'ny Noé, nefa zany Noé zany de hititsika fa ny amin'ny sefer Torah ny jiosy. Au prophète tamin'ny mpaminany rehetrarehetra nous avait fait révélation à Abraham, no fanambarana tamin'ny Abraham zay, tamin'ny Ismaël, tamin'ny Isaka, tamin'ny Jacob, au tribu tamin'ny firenena, tamin'ny foko rehetrarehetra zany, tamin'ny YAHOSHUAH, tany amin'ny Job, tany amin'ny Jola, tany amin'ny Aaron, tany amin'ny Solomon. Et nous avons donné le Zabour à David. Ka ty Zabour ty bokyny psaume na ny salamo. Zany hoe na ny coran ny silamo zany de manaiky ny Zabour silamo salamo ny atao hoe Zabour zany ZABOUR manaiky an'izany ny silamo manaiky ny bokyny Solomon izy manaiky ny bokyny Aaron izy manaiky ny bokyny Jonas mpaminany, Joba, YAHOSHUAH rehetrarehetra zany hoe reo tantara reo nefa de antsika fa tao amin'ny tantarany sefer Torah ny jiosy tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any daholo misy an'izany moins 2000 ka hatramin'ny taona moins 1500 ataty amin'ny taona moins 1000 taty zany tantara rehetrarehetra zany hoe manaiky ny sefer Torah mihitsy ny jiosy ny coran-ny silamo. Enina rany voalazan'le mpaminany lehibe tao da zany hoe le élu satria fa Moshe zao no nambara Moshe zany nanoratra ny bokyny sefer Torah zay voaverentsika am'izay izy lay nomeko anao teo Exodus 24:4 laza ary Moshe io izy io Exodus 24:4 ary Moshe nanoratra ny teny rehetra nataony YAHVAH ny niantsony Moshe ao anatin'ny sefer Torah de YAHVAH na YAHVAH zay ny anarany fa tsy Allah. Efa diso zany aloha zay anankiray satria Moshe tany amin'ny taona moins 1500 efa tany aloha be tany. Ohatra mbola tsy nomeko ny datiny Moshe io raha tsy diso majerevantsika kely le izy ao amin'ny ty boky ty no hitantsika an'izay
izy io moa de efa mahay nio daholo moa zany rehetra zatra efa tany aloha be tany izy a fa de tsy hoe koa hoe de zatra vaovao mihinatsika zany. Ty zany tantaran'ny Moshe ty a, le Moïse historique zay ny titre ny livre zany, tantaran'ny Moshe zany ty a, araka an'zareo mpandinika koa namoaka an'ity zany. Par conséquent de avaketsika le soratra ato zany, Moïse qui selon la Torah et Moshe zany selon la Torah a vécu 120 ans, de niaina roapolo amby zato taona, serait né en 1560 avant l'ère commune et serait mort en 1440. Zany hoe tany amin'ny taona moins 1500 tanoany misy iny zany Moshe zany, raha ny tantara nandinihan'ny olona anazy nikariko anazy fa tsy moa tsy de hikariko anao za fa tena marina zany ary raha tena karoana tokoa de manome an'io daty any amin'ny manodidina moins 1500 any zany. Ianao rehefa nikariko an'izany efa nahita an'izany mihitsy fa lava be ny tantara vao tonga am'izany ianao fa aleo tsy miverina am'izany ntsony tsika fa ela be zany. De eto zany tsy de tsara fa i Moshe de mbola talohan'ny mpaminany arabo rehetrarehetra satria any amin'ny bokin'ny Sefer Torah ozy zareo ny any ny teny nandihy taloha, de rehefa jerevana bokin'ny Sefer Torah Moshe nanoratra an'io ary rehefa nanoratra Moshe de zao ny tenin'ny Moshe hoe azapinareo ny teny a de aza ny esoranareo ny teny a tanyreo fa didiny avahandriamanitra reo io, didyle Andriamanitra ny jiosy zany. Ka ny Andriamanitra ny Moshe nefa de efa nazavainy mihitsiny fa ny Andriamanitra Moshe zay tany amin'ny taona moins 1500 sy ny Andriamanitr'Abrahama tany amin'ny taona moins 2000 de mazava mihitsiny fa ny Andriamanitra ny zareo a de ty YAHVAH ty ny misoratra anatin'ny Sefer Torah. Dao afaka itsino ny tenin'Andriamanitra tenin'ny Moshe zany tao anatin'ny Sefer Torah ny jiosy a hoe azapinareo ny teny a de aza ny esoranareo ny teny. Deutéronome toko fefatra zany bokin'ny Moshe ty a, le hoe Moshe de élu le prophète et le messager, ka aza tao zany manohitra ny tenin'ny Moshe. De avaketsika ny Deutéronome 4 zany, Deutéronome 4 chapitre 1 verset chapitre 4 zafady verset 1 et 2 daoary. Ary ankehitriny ry Israely mihaino ny didy sy ny fitsipika zay ampianariko anareo arahanareo. Moshe mihitsy zany nampitondraina teny eto avy any amin'ny dada malala YAHVAH. Ry Israely mihaino ny didy sy ny fitsipika zay ampianariko anareo arahanareo mba ho velona ianareo ka hiditra sy andova ny tany zay omeny YAHVAH Andriamanitra ny razanareo anareo. Arao zany ty teny ty ry Israely. Zany hoe le Andriamanitra ny Moshe zany de tena Israel mihitsy izy fa tsy arabo. Zay ny voalaza ao natokona ho an'ny zareo Israel mihitsy ny teny, tsy zay teo vonjena. Ka rehefa teo vonjena de ndala manatona ny Andriamanitr'Abrahama ary hatramin'ny bokin'ny Sefer Torah ny jiosy nisorata tamin'ny Moshe ka ny anaran'le Andriamanitra Moshe de hoe YAHVAH. Voavoaka keo rehefa avy eo dao ary fa io izy io fa voasoratra hitanareo io. Andininy faharoa, inona voalaza amy andininy faharoa? Azampinareo ny teny zay andidiko anareo hoy io Andriamanitra ny Abrahama io. Le Andriamanitra Abrahama zay nifampiresaka tamin'ny Moshe zany zay nandidy anazy de ny teny zany Moshe zany zay hita ao anatin'ny Sefer Torah izay ikeny silamo ihany koa nefa ny Sefer Torah fa tena misy io. De ny Sefer Torah nefa de miteny mahitsy mihitsy ny fa tandremo ny didiny avahandriamanitrinareo zay andidiko anareo de zao azampinareo ny teny a de aza ny esoranareo ny teny. Zay ny voalazan'io Andriamanitra ny Moshe io. Zany hoe ny teny rehetra ny soratan'ny Moshe nainga avy any amin'ny bokin'ny Genesis vezina andamina ny fanoratan'Andriana hatramin'ny voaloka hatramin'ny farany juska hatrany amin'ny Deutéronome de zay zatra ny tenenin'ny Moshe de mahitsy tsara mihitsy ny hoe azapina de aza ny esorana. Tsy azonareo atao zany no miteny hoe boky tranainy io ka tsy tokony enona na boky efa ela be io a mpamina ny efa tranainy no miteny zany na hoe efa tsy izy tsony io fa voararany teny'le Andriamanitra niresaka tamin'ny Moshe. Lay Moshe ao anatin'ny bokin'ny Sefer Torah ny jiosy ny teny mihitsy ny hoe aza napina de aza ny esorana. Zany hoe zay nanova ny bokin'ny Sefer Torah ny jiosy etra zany a diso daholo nareo.
zay rehetra nanovan'io zany de tena melika eo anatrehanyio teny marina vokany Andriamanitra ny Mose io hoe aza-pina ny teny de aza ny sorana ny teny. Samy izany tsika mieritreritra hoe izy nanao fahatsoana, Seria mihitsy nanao fahatsoana amin'ny teny zatra tsy marina fa namoaka ny preuve aminareo hoe samy miara mijery de samy miara mamaky de samy miara miaino izy manana fahatsoana am'izao. Fa raha mandeha mazava ny fitsanana tena miara-jery sy miara-neny tsika manana fahatsoana zay nanovan'ny sefer Torah jiosy. Satria Mose mihitsy no ny teny hoe tena tsy azo ataony manampy an'io manaisitra na manampy tsy azo ataony mihitsy fa didin'Andriamanitra ozy izy io, didin'ilay YAHVAH, lay Andriamanitra naniraka amin'ny Mose tany amin'ny taona moins 1500 vakitsika teo, ary izy ny mpaminany ela sy tranainy indrindra ny tena niseho mivantana ny soratra ny ao amin'ny sefer Torah de milaza zany mpaminany Mose zany hoe aza-pianarana ny teniko hoy zay Andriamanitr'Abrahama, ary aza ny esorana ny teniko hoy le Andriamanitr'Abrahama. Fa tena miady aminy zao raha manao an'izany, tsy azondreo atao mihitsy io. Samy zany mieritreritra zay nanovan'izany, ary amafisiko am'izay ny tenin'ny Mose. Mbola ny teny Mose io mpaminany Israelianina ihany ny azonao enory, mbola teny ihany koa zany. De samy dahotsika ry mieritreritra rehefa enao zany tantara rehetra enareo zany hoe inona ty zavatra miseho amin'ity tany ty, samy mieritreritra raiso ny fanapaha-kevitra ho an'izay tovonjena manatona ny Andriamanitr'Abrahama, le Andriamanitra niraka amin'ny Mose, ny anarany YAHVAH, ary ndana miverina amin'ny sefer Torah jiosy. Zay ihany ny fahendrena. Zao ny teny io Andriamanitry Mose io, Deutéronome 18 amaranako anazy zany 18:15 mpaminany avy eo aminao de avy amin'ny raha alainao tahaka anao tsangany avy Andriamanitra ho anao. Izy amin'io Israeliana le niaraka tamin'io hoe ankehitriny ry Israeliana mieno ny didy sy mifitsipika, mitodika amin'ny Israeliana zany ty teny ty dika zay. Le Israeliana zany no teny hoe mpaminany Israeliana avy eo aminao de avy amin'ny raha alainao tahaka akozy Mose no atsangany avy Andriamanitra ho anao de izy no enonao. Tsy mahazo mieny mpaminany akoatra ny Israeliana ny dika zay. Raha vao mpaminany hafa zany ny mpaminanao de efa tsy mety io. Nizany izy mpaminany ny teny taminao de efa tsy mety io zy ny tenin'ny Mose. Mose mihitsy no mitsipaka an'izany de le Andriamanitra Mose no ny teny an'io. Ary le mpaminany de Andriamanitra YAHVAH, le Andriamanitra Mose no miteny hoe tsy mahazo miena fa tsy ny mpaminany Israeliana ianao. Andin'ny 7 sy ny 8 no makitsika anazy de amaranako anazy 7 sy ny 8. Mpaminany no atsangako azy, Deutéronome 18:19. Mpaminany no atsangako azy avy amin'ny rahalahiny takanao, ka ataoko ambava ny teniko ary ho lazainy aminy zay rehetra andidiko azy, ary zay rehetra tsy mihaino ny teniko zay ho lazainy amin'ny anahako. Izao no hitsara azy ozy io Andriamanitr'Abrahama io. Ny Andriamanitr'Abrahama mihitsy zany namoaka fanambarana fa zay rehetra tsy mihaino ny teniko de ho tsaraiko. Inona ny teniny? Mpaminany Israeliana ihany no azonao enora. Raha vao tsy Israeliana io de tsy mety hoy ny Andriamanitr'Abrahama zay niteny hoe mpaminany Israeliana no enonao. Ary ny mpaminany Israeliana namoaka an'izany de Mose izay ekeninareo ao amin'ny boky ny coran. Manaiky tsara, tena manaiky mihitsy ny coran hoe eke io fa ny tenin'io marina, fa sady profeta io ny messager ary élu. Zany hoe raha vao manohitra an'izany ny Mose zany ianao zany de hitsaranao io Andriamanitr'Abrahama io. Ary anaran'ny Andriamanitr'Abrahama ny amaranako anazy de YAHVAH. Zao vakitsika ao amin'ny bokin'ny Exodosy zay ny amaranantsika anazy dia samia mandinika an'izany atsarana be zany fa famonjena ho anao ny dikan'izao. Tonga izay amonjy ny endra mahita lozaka mery ny adala mandroso kavo. Exodosy 15:2 YAHVAH no eko sy fiderako fa efa famonjena izy no Andriamanitro ka hankalazy azy ao, de Andriamanitro ny razako ka anandratra azy ao. YAHVAH de mpiady mahery, YAHVAH no anarany, YAHVAH no anarany. Ery amin'ny voalohany moa ihany tena teny amin'ny lohalohany fa lasa YAHVAH daholo izy. Zany hoe ny anarany ato amin'ny bokin'ny sefer Torah zany dia YAHVAH. Manana sefer Torah tsy azo avoaka eto izy
donc avoaka ty izy de zay ny amarana anazy exodosy 15:2 nare zany azotsika zany exodosy 15 ny vakitsika exodosy 15 ty exodosy 15:2 amin'ny teny hébreu moa izy aty de hoe amin'ny teny hébreu azy vizimrat ya ka ya zany anaran'le Andriamanitra ny dikan'izay vahily YAHOSHUAH ze eli vanvehu Elohei avy varom menu zay zany hoe iany anarany ary amin'ny voalohany ary aro faharoa indray de zao YAHVAH ish milkshama YAHVAH shmo ka YAHVAH moa ny dikan'io safa ty moa izy tsy fenony zareo le sohatra fa YAHVAH efa nampianariko izy io ka averiko am'izay zany ary hatramin'le teny gasy ary am'izay izy satria ty moa teny hébreu de tsy ho haitsika izy fa verintsika hoe exodosy 15:3 YAHVAH de mpiady mahery YAHVAH no anarany ka ny anaran'le Andriamanitra natsony Abrahama le Andriamanitra ny atsony Moshe ao anatin'ny sefer Torah jiosy zay nekeny coran zay tany amin'ny taona moin 2000 sy tamin'ny taona moin 1500 de nilaza fa ny anaran'io Andriamanitra Abrahama io zay natsony izy mianaka Abrahama sy Moshe dia YAHVAH de rehefa tsy minaraka an'izay zany anao de itreto fa tsona be vavany eo aminao maty am'izany ao de any amihery fa tsy sesaka tsony maty am'izany ao de any amihery de nio ny teny meko anao fitiavana zay tsy nisy fanaratsena mihitsy fa fanaporofona amin'ny teny ny endra mahita lozaka mery ny adala mandrosoka vo igny any mba hitodika atao zay mandrea todika ho any amin'ny marina ho any amin'ny Andriamanitr'Abrahama le Andriamanitra Moshe le tsy azonao taolo manohitra azy manarany YAHVAH manarany YAHOSHUAH ary ao ny tenin'ny Andriamanitr'Abrahama ao anatin'ny sefer Torah jiosy fa zay ny famarihana ivavaka sika sotra betsaka dada malaya YAHVAH ny amin'izany tendretra zany nampahafantariko ny olona rehetra manerana an'izao tontolo zao ny fahamarinanao nomeko azy ny porofo ny fampisehoana ny fahamarinanao sy ny tsy fahamarinana nandianany olona hatramin'izay mangataka Elia ny anokafanao ny sain'ny olona mba hibebaka izy ka ho sitrana maneho ny voninahitra ao dada mala YAHVAH maneho ny hatsaranao sy ny fahamarinanao fa fotoana ny fanomezana ny fahamarinana zao ora farany fotoana farany amerehana ny sain'ny olona hitodika ho any aminao ny endra mahita ny lozaka mihery ny adala mandrosoka vo dada mala YAHVAH ho anao rery any ny voninahitra mandrakizay ary tsy maintsy averina aminao ny voninahitranao tsy maintsy averina aminao ny ajanao ny fahamarinanao ary zany ny asan'andranao anery ho anao ny voninahitra mandrakizay dada mala YAHVAH amin'ny anaranao YAHOSHUAH halleluja amen de mirahazo tsikitra samoteny YAHOSHUAH ho amin'ny fitohizan'ny fiarantsika indray amin'ny manaraka venao matomboka
azavela raha tsy tratry ilay tanjonao azavela isanakana ny lalanao zay arovy lay satrobony miahitro mandra-piavy ny lanitry ny lanitra manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa YAHOSHUAH andrainao manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa YAHOSHUAH andrainao efa ela izy miandrinao manantey navaly ny aminao efainao lay tianao no miantso anao ka mbalaiso izy ho namanao ka za misalasala anaton'azy tebitebinao rehetra CHINOIS manomboka izao tsy atahotra itsony anao satria efa izy no miaro anao azavela raha tsy tratry ilay tanjonao azavela isanakana ny lalanao zay arovy lay satrobony miahitro mandra-piavy ny lanitry ny lanitra manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa YAHOSHUAH andrainao manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa YAHOSHUAH andrainao manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa YAHOSHUAH andrainao manantona ianao miavy azao de zao mandroso aza manay fa YAHOSHUAH andrainao korana moraly fandaharana arahanao eto amin'ny RDVHFF iarahanao amin'ny siriana Andriamanitr'Abrahama korana moraly amin'ny fifaliana be indray no androsonay ato tokantranonareo mpanaraka ny fandarana korana moraly isaky ny fotoana takizao vahiny hafa indray no vahininay eto amin'ny plateau ny RDVHFF dia miaraba nisy valo mialata indray zany ny tenako izany moa zany efa fandratritsika siriana Andriamanitr'Abrahama ny lohahevitra hoentina amin'ity androany ity indray dia mahakasika ny fanabeazana izay sady lohahevitra narosin'izy ireo moa hitako hoe tsisy maharatsy azy dia nakasitra na le lohahevitra avy hatrany angambany dia omeko ny fanontaniana amin'ny hoe famaritanareo ny mahakasika ny antsoina hoe fanabeazana iny ary dia faly miarabantsika mpanaraka ny afaka miteny mafimafy kely tity dia faly miarabantsika ny tokantrano any mpanaraka ny fandaharana korana moraly ihany koa ary manao kopakopatanana antsika ihany koa izay manaraka ny onjam-peony 97.2 FM sy ny vahitalavitra TV HFF mahakasika ny fanabeazana moa ny lohahevitra iarahantsika amin'ny dinidinika androany teo ihany koa ny fantanena napetraky ny siriana hoe ohatra ny ahoana zany endrika ny famaritanareo n'le hoe fanabeazana amiko manokana aloha zany ny anamaritako amin'ny fanabeazana dia hoe olona tanteraka
ao amin'ny lafiny rehetrarehetra zay ngamba no azoko eritreretina n'le fianabiazana hoe atonga ny olona anankiray fanabiazana moa zany na fitaizana atonga n'le olona anankiray na zaza anankiray olombanina eo amin'ny tany amamonina zay ngamba aloha no azoko anamaritana ny hoe nandalo an'izay fanabiazana zay satria de menao moa ray aman-dreny ray aman-dreny amaritako anaty tsotsotra zay fa mety mbola manana tenenina ihany koa ngamba ny anamaritana zay mivonjy miarahabantsika mpanaraka ny fandaharana korana moraly vonjy ny anarako voalohany indrindra aloha raha raisitsika ho fakafakaitsika le teny hoe fanabeazana teny malagasy aloha izy io ny fototeny be nampina ino moa izy teo tsiry teny saradro ana prof de malagasy moa zany vonjy de avy eo nampina n'ilay tovina famorona nanarana fa any amin'ny voalohany miampy an'le fanatsaram-peo zay zao lehibe misy tanjona zany le tanjona no mipetraka voaloha hoe be ny be de tsy milaza zavatra negatif aloha fa zavatra positif tsara be misy tanjona zany ao ho tonga tsara be amin'ny lafiny inona kely be koa kely be aloha tsy tena mitombona mihitsy zany kely be zany fa ohatran'ny sady tsy mivenao no any avaratra raha hiteny anao hoe kely be aloha fa tsara be milaza hatsarana zany le hoe be de be voalohany be ara-tsaina vo be ara-tsaina nisy olona ninona zany tao nandalo taiza iny nandalo teo amin'ny mpanabe izy de lasa tonga be tonga ohatran'iny ara-tsaina ara-piaramonina ara-fahendrena lasa endry be izy nandalo teo amin'ny mpanabe tsara izy zany lasa manakarena be izy ohatra de nandalo tao amin'le mpanabe tsara izy zany de nianatra tsara izy voaray daholo zany le izy miainga teo amin'io de nahay ny be izy be izy de tonga teo zay ny be nandalo teo amin'izay mihitsy nizy de tonga zay le nandalo tany zay le hoe toeram-panabeazana de misy koa le toeram-pibeazana ny toeram-panabeazana de misy mpanabe ao de ny toeram-pibeazana misy mpibe koa ao zany de ibe ihany tiany malagasy mihitsy moa zay de mipetraka ao anatin'izay le tanjona ara-tsaina ara-panahy ara-batana tsy hoe olona tsara nandalo fanabeazana tsara nefa iny olona mahikely ohatra mpanabe za fa tamin'izah mbola nianatra tamin'izah mbola nobeazana de nandeha ny 97.2 FM iry fitiavana fahamasinana eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana fahamasinana hery fitiavana fahamasinana lay radio tsy manaparo tsy manaparo tsy manaparo YAHVAH YAHOSHUAH TV hery fitiavana fahamasinana Yausha
andro malaza tsarovanazy hoe fatafaverina amin'ny voninainizy fatafaverina amin'ny voninainizy irkaty masankalazaytsiky hoe atokatsika idelanany YAHOSHUAH andro malaza tsarovanazy hoe fatafaverina amin'ny voninainizy fatafaverina amin'ny voninainizy
korana moraly fandaharana arahanao eto amin'ny RDVHFF iarahanao amin'ny isiriana andriatafina valina korana moraly Fifalina be ny arabanantsika rehetrarehetra mpanaraka ny RDVHFF any tokantrano amin'ny fandarana korana moraly izay arahantsika amin'reto vahiny maromaro reto dia miarabantsika rehetra ny tokantrano miaraban'izy ireo ihany koa. Ety ampiandohana moa zany dia fahazavaiko ilay fandarana korana moraly azo atao hoe dinidinika anaty salon izy ity fa tsy hoe ambany tafitrano fa tsy maintsy misy tafitrano foana moa rehefa iresaka anaty trano mazava ho azy. Ny lohahevitra izay resahanay amin'ity androany ity mahakasika ny fitondran-tena. Afaka mandray anjara nareo any tokantrano any fa tsy afaka miditra mivantana fa mandray anjara amin'ny fanarahana, amin'ny télé, amin'ny radio, amin'ny internet. Manana vahiny valo eto manoloana misy 5 vavy 3 lahy zareo eto. Zany hoe izy ireo zany no ifampiadevitra indray mahakasika an'izay sujet na lohahevitra fitondran-tena izay. Tsy haiko aloha izay tonga dia handray fitenenana avy hatrany satria ny fotoanantsika mandeha dia tonga dia tsy ho lava resaka fa mahakorana anazy izay tsy anarery ny sehatra fa anay rehetrarehetra eto dia anao ihany koa afaka mba menomenina kely ianao any tokantrano any mihaino mijery fa tsy memenina ampozinay fa memenina ny resaka izay resahantsika eto zany mba handraisanao anjara kely any. Eny ary avy hatrany fanontaniana apetrako ohatriny ahoana ny famaritana izany hoe fitondran-tena raha ho anareo. Izany teny volo voalohany miaraba ny siriana miarabantsika rehetra tsika vahina saina ho atokantrano mpijery sy ny mpanaraka na amin'ny télé amin'ny radio ny amin'ny hoe fitondran-tena raha za manokana zany ny hoe fitondran-tena zay dia tena mamaritra zavatra be dibe. Fitondran-tena ohatra zao hoe olona fotsiny zany amin'ny fitondran-tena dia misy ny fitondran-tena tsara, misy ny fitondran-tena ratsy, efa samy nenana daholo zany ka be dibe ny mamaritra an'izay fitondran-tena zay. Miaraba ny siriana dia miaraba antsika rehetrarehetra ny tokantrano mpanaraka ny fandaharana. Ny amina zany hoe fitondran-tena zany dia fombafomba fiainanao andavanandro amin'izay zava-rehetra izay ataonao. Izay zany ny hamaritako an'ilay fitondran-tena. Miaraba ny siriana ihany koa dia miaraba antsika eto amin'ny plateau miaraba nareo any tokantrano any. Amiko zany ny atao hoe fitondran-tena dia ny fahaizana miaina eny amin'ny fiarahamonina amin'ny tenanao ihany koa zay. Miaraba ny siriana dia miaraba amin'ny mpijery dia miaraba nareo any eto amin'ny plateau. Nirina. Ina zany hamaritako an'izany hoe fitondran-tena zany dia fahaizana mitondran-tena dia eny amin'ny fiarahamonina rehetrarehetra. Faly miaraba ny siriana dia faly miaraba ny fitomenata dia za koa faly miaraba ny mpanaraka sy mpijery any amin'ny télé sy ny radio. Ny fahaizako an'ilay hoe fitondran-tena moa zany dia fomba fiainan'ny olona ohatra hoe anatiny na ivelany, ohatra hoe ny ao an-tranony eny amin'ny fiarahamonina dia tsy haiko ohatrany hoe misy mendrika misy tsy mendrika koa moa ilay fitondran-tena dia ohatrohatr'izay ilay izy. Miaraba ny siriana dia miaraba nareo fitomenanareo dia miaraba ny tokantrano koa. Dia na zany famaritako an'ilay fitondran-tena ny famaritako an'ilay fitondran-tena zany dia hoe ianao mitondra ny tenanao eny amin'ny lalana sy alehanao rehetra eny. Ka tsy maintsy ianao aloha no mitondra ny tenanao kosa dia avy eo ianao no mandinika hoe tsara na ratsy no ataonao fa mahay mitondra ny tenanao fotsiny ianao amin'izay rehetra lalana lalovanao. Izay no mba hoe afahako mandray anazy.
miarahaba ny siriana dia miarahaba nareo fito mianada dia miarahaba ihany koa ny mpijery sy mpiaina ny tokantrano. Ny amiko izany atao hoe fitondran-tena dia izany hoe za zany mitondra ny tenako satria hoe fitondra tena na tsara io na ratsy io na mety io na tsy mety dia za mitondra ny tenako. Izay zany ny hamaritako an'ilay hoe fitondran-tena. Miarahaba ny siriana dia miarahaba anareo mpanatrika sy mpijery ny télé sy ny radio any atokantrano any. Ny ataoko hoe fitondran-tena zany dia ny fomba fiainanao mihitsy ny hoe tia ny fomba fiainanao eny amin'ny mpiara-monina sy ny ao anatin'ny tokantrano. Zay zany no fahalalako ny fitondran-tena. Azo atao hoe voalazantsika rehetrarehetra ilay izy ny fitondran-tena araka ny akamaroany teneninareo dia nao no mitondra ny tenanao dia ny fomba fiainanao eny anivon'ny fiarahamonina sy amin'ny tenanao moa mazava ho azy zany. Marina hoe tsy olona nitondra ny tenanao fa tsy maintsy ianao nitondra ny tenanao dia iny le hitarafana hoe raha iverenao kely ny ao amin'ny tenin'ny jiosy sy serafina hoe iny ny tarafana hoe mendrika ve sa tsy mendrika, zany hoe misy fizarana le fitondran-tena hoe misy fitondran-tena tsara dia misy fitondran-tena ratsy ohatra ny ahoana zany fahaizanao manavaka amin'izay nga to dia itodiako aminareo mianadana moka le teny fa afaka mandray anjara nareo hafa hoe inona le hoe fitondran-tena ratsy angambany aloha satria ny ratsy foana ny tena miditra melohany an-tsain'olona. Ohatra ny ahoana zany hoe fitondran-tena ratsy? Ny atao hoe fitondran-tena ratsy tsy mendrika ozy ianao. Tsy mendrika dia ny atao hoe fitondran-tena tsy mendrika ratsy dia ianao zany lasa tsy na eny amin'ny fiarahamonina zany ianao raha ohatra ny hoe mitondran-tena dia efa fantatry ny olona iny tena ratsy mihitsy ny na ny fomba fijery na ny fomba fitafy na ny fomba fihetsika dia ao anatin'iny zany le hoe ratsy. Le ratsy iteny ivelany tianao tenena tena ety ivelany. Ny ao am-po koa nefany dia mivoaka amin'ny vava le hoe fitondran-tena ratsy satria miteniteny foana miteny ratsy tabataba mivazavaza man'olona ohatr'izay ny atao hoe fitondran-tena ratsy. raha manokana zao le fitondran-tena ratsy fitondran-tena ratsy tonga dia fantatra be satria fiarahamonina mahafantatra an'izany hoe ohatra zao raha vehivavy izy dia hoe tena mba ratsy fitondran-tena koa iny vehivavy iny tonga dia mahafantatra ny fiarahamonina zany zay raha lehilahy koa izy dia ratsy fitondran-tena iny lehilahy iny hoe inona zany raha hoe vehivavy izy mahafantatra angamba sika rehetraretra ny fiarahamonina eny fa raha ny vehivavy ratsy fitondran-tena dia mahafantatra hoe vehivavy ohatra vehivavy maditra mahafantatra an'izany dolo ny tanora raha ohatra lehilahy koa izy dia lehilahy maditra mazava moa fa ny tena lehilahy dia tsy maintsy any amin'ny fidorohana ohatra zany fidorohana zava-mahadomelona eo ny fijangajangana sy maso ny fangalarana eo fa ratsy fitondran-tena ohatr'izay zao ny famaritana tsotsotra kely nga mandramina. Misy koa le mijorojoro sy mipetraka any ambony tambory eny dia efa ratsy fitondran-tena koa ka zay le marobe no mamaritra an'le izy fasatoinana zany re indray teny ohatra hoe ianao zao ohatra hoe mitondra ny tenanao, ianao zao mitondra n'le tenanao mihitsy dia hitanao hoe tena ratsy ty tenako ty tena ratsy dia izay tonga dia hitsaran'ny fiarahamonina hoe tena ratsy iny vehivavy iny na iny lehilahy iny ohatr'izay. Ny olona manodidina mihitsy zany no mahita le izy hoe itsy olona rahitsy ratsy fitondran-tena amin'le fihetsika ataon'le olona zany ny ahafantarana azy ratsy fitondran-tena izy na tsara fitondran-tena amin'ny zavatra ataony amin'ny fiainany amin'ny fiainany rehetrarehetra amin'izay rehetra ataony dia izay no ahitana anazy hoe ratsy fitondran-tena. Ohatra ny ahoana indray ary le hoe tsara fitondran-tena zany tonga dia raiso kely ngamany tonga dia tsy afaka tsy mifampiandry ihany ka zay misy makony hoe manahoana natao hoe tsara fitondran-tena raha amina manokana angambana natao hoe tsara fitondran-tena dia tonga dia ny fiarahamonina koa mamaritra an'izay hoe tena mahafinaritra iny olona iny fiarahamonina to dia mahafantatra zany hoe ohatra ianao zany raha misy zavatra atao dia ianao foana natsony zareo ohatra nono ianao ohatra ny hoe tsy mety manao ratsy ianao ohatra
tsy miteny ratsy ianao tsy mandangy ianao tsy tia miady aman'olona tsy hitan'zareo manao fomba ratsy mijangajangana tsy manao fomba ratsy hoe mifokafoka zavatra mahadomela sisy na mangalangalatra sy ny eny zay zo aminah de hoe fitondratena tsara ny fitondratena tsara koa zany hitako hoe hitan'ny olona ianao hoe atokisana azo antoka ianao zany hitan'ny olona ianao hoe hitan'ny olona ianao hoe atokisana azo antoka tsy hoe manao ratsy fa tena hoe mandeha amin'ny fahamarinana e tsy mba mieritreritra hoe zavatra hoe manaintainana ohatra hoe ohatra zao hoe misy manenjika ohatra hoe manao ratsy de misy manenjika de ianao nefa tsisy manenjika zany eritreritranao satria ianao manao tsara de normal ianao tsy enjehan'ny eritreritranao mihitsy fa mandeha ianao de atokisan'ny olona ianao hoe iny olona iny tena tsara fitondratena tsara ny fa ny lalana alehany satria izy tsy manao ratsy idirako kely aloha ngambany teo am'le tenin'irina teo a hoe ny tenanao ihany a de mahatsapa hoe ratsy zany tenako zany zay aloha tena marina be satria enao de mahay mamaritra hoe ohatriny ahoana ny fitondrantenako a za ve olona manana ny fitondratena tsara za ve ratsy fitondratena ohatran'izay de raha tena faritatsika zany le fitondratena de hoe le fomba ahoana moa zany fomba fanehoanao momba anao zay ny tena mahintsy kokoa hoe fanehoanao amin'ny tenanao voalohany a de avy eo a eo anivony manodidina anao rehetrarehetra amin'ny tenanao le izy hoe tena ingaiko mihitsy le hoe amin'ny tena fa tsy tonga de hoe any amin'ny manodidina satria ny antony a aza indraindray misy olona tsy afaka tsaraina ivelany hoe zao ty olona teo ohatry zao nefany a hafa izy ambadika zany hoe raha ohatra ny tena mamaritra ny hoe manana fitondratena tsara na manana fitondratena ratsy aloha de ny tenanao tompony ianao tompony mitondra anazy mihitsy ny aloha miaraka mitovy hevitra velotsika afaka tsipahana ny teniko a de satria miainga amin'ny tenanao le izy ny tenako ihany zany a mahafantatra hoe mety aminazy zao fitondrantenako zao a zao ny zavatra mety hiainako a zao ny tiako hiainana le fitondrantena nefany a tsy azo avy amin'inona na avy amin'inona fa azo avy amin'ny safidinao ny tiako azavaina amin'izay hoe azo avy amin'ny safidinao zay de hoe safidiko ny safidy hoe ho any amin'ny tsara fitondrantena na ho any amin'ny ratsy fitondrantena de le safidiko iny amin'izay a no iarahan'ny fiarahamonina mahita avy eo iarahan'ny manodidina mahita hoe nandeha ny safidy ale fitondrantena tsara a de ny raha ny rehetrarehetra nahita safidy ale fitondratena ratsy a de ny raha ny rehetrarehetra nahita eo amin'izay nefa ny tiako tsindriana kely amin'izay hoe satria nareo ny teny tonga de fantatro io ka tonga de fantatro fiarahamonina hoe ratsy fitondratena ry olo ry tsara fitondratena ry olo ry nefa ny indraindray tondromolotra ane le izy mety tsara fitondratena io olo io fa ianao mbola tsy nalalana azy fa tratra ny tondromolotra hoe mety hoe alako entsoa de miteneniko ipriska hoe ratsy fitondratena iny fa mitandrema ohatran'izay lasa fankalana ndray zany no miforona ao anatin'iny fa ny tiako tenenina zany hoe ahoana zany raha ho anareo ny tena fomba ahafahana tena hoe mampiseho ny fitondrantenanao hoe tena zao ny réel aminao tsy ho voafafafafana tondromolotra ainao mihitsy zany ny mampiseho an'le fitondrantenanao tena mamaritra an'le fitondrantenanao na mamaritra ahoana ihany koa ianao zany zay afaka misafidinareo na zay ny valinareo na ty fanontaniana ray ty hoe ahoana koa no ahaizanao tena hoe mamaritra hoe zao ny tena fitondrantena ny olona io amin'ny alalany ahoana zany ny tena anananao tena hoe na moa zany hoe tena antoka hoe tena marina le fitsaranao fa zao ny fitondrantena ny olona io zay raha amina aloaloha zany mba ndray fitenenana voalohany ndray zao sa raha amina manokana aloha zany no hoe amaritako hoe zao ny fitondrantenany itolona ray ito
dia tsy ho fantako aloha raha ataoko hoe olona tsy miara-miaina amina ao an-trano ilay izy fa raha hoe olona eny ivelany izany dia tsy ho fantako izay fiainana any anatiny ao an-tranony ao fa tsy maintsy hoe amin'ny alalan'ilay fihetsika mivoaka ety ivelany izany no hitsarako anazy hoe tsara fitondran-tena io olona io na ihany koa hoe ratsy fitondran-tena io olona io amin'ny fihetsika ety ivelany na fiteny ny fitondran-tena ny eny mety hatramin'ny fiakanjony koa azy le amin'le fitondran-tena re fitondran-tena ratsy zany mety hoe manao ratsy ianao tena manao ratsy zany ianao dia hitany olona ety ivelany amin'izay hoe manao zavatra tsara indray zany ohatrany hoe ataoko zany ohatrany hoe nangalatra ianao teny kolaizan'ny olona ianao zany nefa ianao tonga amin'ny fiarahamonina indray zany ianao mety ohatra ataontsika hoe lasa mivavaka ianao lasa niova ianao dia ny olona mety tsy ionanao tanteraka hoe tena mivavaka marina iny fa le ataonao mihitsy iny iny ianao fa hitan'ny olona ianao mandeha mivavaka misy zavatra mipetraka hoe mety tsy maka an'iny ianao dia ohatra izao ohatrany hoe fitondrana zavatra tsara zany le ratsy zany lasa ohatrany hoe niova tsara zany dia lasa atokisan'ny olona zany ianao amiko aloha dia ohatray le izy ie ny mamaritra ny fitondran-tenako zany dia zao amin'le zavatra rehetrarehetra izay ataoko mihitsy na dia ataoko hoe misy manaratsy zany tsy ny aratsy ny serafina zany hoe iry entso manao an'izao dia tiako aseho mihitsy zany hoe za tsara fitondran-tena amin'le fihetsika ataoko amin'izay zavatra rehetrarehetra ataoko ohatra hoe zany hoe te handray ohatra hoe ohatrany hoe amen'olona asa dia ianao zany raha omen'olona asa dia ampanaoviny ianao dia ilay olona amin'izay avy eo mahita hoe tsara ilay nataonao fa atsoko foana ianao manao an'ilay izy dia za foana lasa atsony dia ohatr'izay zao ilay anahy zany hoe lasa nanan'olona confiance ie lasa nanany olona fatokisana amin'ilay zavatra ataoko mety hoe ilay olona zany mahafantatry hoe na eny sisy ndresaka izy hoe za manao ratsy ohatra zany nefa izy mahita avy eo amin'le asa ataoko ao aminazy tsy mahita ratsy aminazy dia matoky anahy izy zany zay le nandray zany anehoanan'le fitondran-tena mafimafy kely anehoanan'le fitondran-tena mba hitany ivelany dia ohatra hoe asehoanao amin'ny fitiavana daholo izay ataonao mba porofonao amin'ny fitiavana na mana ratsy izy ohatra hoe manao zavatra tsy mety ohatra hoe manao zavatra zany dia atao hitany zany hoe tsara foana ny ataonao na dia manao zavatra tsy mety aminao ary izy ohatra hoe tsara ny ataonao fa izy mbola mitady hevitra ahona ho zany filazana azy anaratsinanao dia ianao zany maneho amin'ny fitiavana foana hoe za ohatr'izao foana tsy miova za fa zao za tsara foana no asehoko anazy dia hitany hoe tsara dia lasa na izy manaratsy ara lasa miova ho azy amin'izay satria hitany foana hoe tena tsy mety ho ratsy mihitsy na aratsiana ara nefa olona tsara no aratsiana ohatra ny anandray zany raha ohatra hoe fitondran-tenako indray aloha zany ohatra hoe ohatrana amin'ny fiarahamonina zany tiako tenenina raha ohatra hoe ny ao an-tranoko aloha ny anehoko alizy voalohany dia avy eo iny ao fiainako ao an-tranoko iny ihany no entiko mandeha ny ivelany raha milama moa zany aho dia filaminana iny no entiko mandeha miseho amin'ny olona any ivelany mikorotana zany ao dia mikorotana ianao eny ivelany hitanao le fifandraisany ao zany tiako tenenina hoe ny ao aloha ny ataoko voalohany izay vao ny any ivelany dia ohatr'izay zany le tiako tenenina hoe ny fanehoanany toetra io zany manomboka ao anatiny makany ivelany raha ohatra hoe ny ao an-tranonao milamina tsara dia ny any ivelany koa mito dia mahitany hoe iny madama iny ohatr'izao ny fiainan'izy menakavy maketsy makeroa ohatr'ohatr'izay dia ny andray zany tena hoe anehoako an'izany hoe fitondran-tena tsara zany dia za mihitsy ny aloha manao any tsara rehetrarehetra mihitsy ataoko hitan'ny olona rehetrarehetra hoe iny fa manao ny tsara na ny fomba firesaka na ny fomba fiaina dia ataoko daholo ny zavatra tsara rehetrarehetra dia avy eo izy rehefa mahita anahy hoe ondry tsara kosa ry olona ry dia tonga dia ozy tena tonga dia alaina za zany tena hoe fitondran-tena tsara foana ny ilaina fa tsy voatery hoe na mivavaka ianao na tsy mivavaka dia hoe tsy maintsy fitondran-tena ratsy fa ny tsara dia hoe fitondran-tena tsara mba hitarafan'ny olona anao any ivelany hoe tena tsara tokoa ry olondry resaka fivavahana ifano sy ny rina zany teo dia hiditra makandray aho hoe matetika ahoana zany ny hevitrareo satria matetika amin'ny olona
rehefa montiny ianao a manana fitondran-tena ohatrany hoe montina na tsy manao ny fanaon'ny olona no atao hoe mpivavaka lasa mivoana kely le sujet aty lasa no atao hoe mpivavaka de nefany a rehefa mpivavaka zany eto zany de manana fitondran-tena tsara zay le tiako tenena tamin'ny voalohany teo hoe nareo zany miteny hoe rehefa jerena ivelany fotsiny de fantatro io fa tsara ny fitondran-tenan'le olona kanefany a miara-manaiky kosa tsika mialatsiny aloha zany a fa tsy maintsy zay ny tenenako azy vavaka amin'ny jiosy mamonjy vavaka amin'ny ara-pilazantsara vavaka amin'ny rehetrarehetra zany manonona maromaro mba tsy tenenana hoe ianina ihany ve ny teneninao amin'ny adventiste fivavahana maromaro samihafa zany a raha isitsika hoe manao jipe lava be misy tsy maintsy manao saronando raha na zao zao efa fitondran-tena ratsy zao lokomena be ako zao zany raha ohatrany na tena mariny misy tsy manao kavina zao tenenanareo hoe le famaritana le fitondran-tena le teneninareo mantsy teo tsy pako a tena tsy pako le teneninareo sady tsy pako no poro a mizara roa zany a ny antony a ho azavaiko rehefa aveo fa raha voazamy mandray fitenena de naleratra amin'ny farany eto a de tiako tenena hoe alohaloha zaho any amin'le tsy pako fa rehefa aveo a makany amin'ny poro zany rehefa any amin'ny faraparany any tsy pako le izy satria ny antony raha ohatra hoa any amin'ny ataontsika hoe nareo teo ny teny raha vao mivavaka ianao de tiany olona de ozy ny olona hoe tsara fitondran-tena fa zange raha tsy fitondran-tena eo anoloana fivavahana hafa satria be kavina be de manao lokomena be de manao tsy misaron-doha de zay etsy foana tout le temps de ratsy zay fitondran-tena zay raha jerena any amin'ny hafa mijejo ianao zany de efa ratsy fitondran-tena ianao zany zay de zay le tsy pahako ale tsy le any ivelany misy tsy mety kosa aloha le fijerena hoe any ivelany fotsiny fa ny tena ahitana sy mamaritra le fitondran-tena raha ijery le ivelany tena le toetra mihitsy miainga eo amin'ny fiteny ny toe-tsaina ny fomba fihetsika satria maro zao ohatra satria le fanamaritan'ny olona surtout eto Madagasikara ny atao hoe tsara fitondran-tena de saika hoe rehefa mivavaka na amin'izy ianao mivavaka de tsara fitondran-tena ianao raha voatra ny akitro-kelinao ny jipinao de tsara fitondran-tena ianao rehefa mipasoka mahitsy velondrirana foana pataloha de tsara fitondran-tena ianao fa mpivavaka zay zany ny tsaran'ny olona ny ivelany ohatra zao rofo zaoko tsara fitondran-tena zany mizile foana andavanandro ohatra zao tsara fitondran-tena fijerin'olona zany afaka manapaka mihitsy tiako maty le hoe ho an'le lehilahy moa ny tena idiraka satria ny tena lehilahy anatin'ny tanora misy tanora tena marina mihitsy ny hoe mody manao velondrirana sy any fa tanora jilambo zay ary le tsy pako zay hoe mahitan'izany zay ny fiarahamonina pako le terme hoe le amin'ny any atokantrano sy le natsipy ny fany teo hoe rehefa mivavaka ianao de tsy pako le izy satria le fivavahana ngamba deba hafa mihitsy tena miova sujet kely tsika amin'izay satria raha vo zay ny resakitsika sady sa idirantsika ihany lo satria re izy zany raha mamaritra fitondran-tena aloha de teneniko hoe voalohany aloha tsy azo tsaraina ivelany aloha zay nefany azo tsaraina ivelany le azo tsaraina ivelany teneniko ny fiteniny ny fihetsiny momba anazy rehetrarehetra amin'ny toetra sehoany fa ny tsy azonao tsaraina ivelany kosany misy enao mihitsy nefa tsy haiko hoe any aminao any zany hoe fady hono zany manao lokomena fady zao de aminao zany zay manao lokomena ratsy fitondran-tena de zay zany le tsy tiako zay hoe ratsy zampisainany zany fa ny fanatsarana ny vatana tsy midika mihitsy ny hoe
fitondratena ratsy na hoe jejojejo ka ny satria fivavahana le resaka za eto amin'ny plateau any RTV HFF tafiditra YAHOSHUAH zany amin'izay resaka izay ka ny ato amin'ny YAHOSHUAH zany aloha tsy ndiko tsara mihitsy ato tena matezitra zany hoe tiana zao tsy ampy kely le lokomena hoe enao zany mila manao tsara satria hovoninahitsy le Andriamanitra tomponao nanaovanao tsara fa tsy hoe fijejonana iny tsy faratsiana fitondratena mihitsiny zany na ny kely azy de tiako mivoadona kely amin'ilay teny fany hoe rehefa mpivavaka raha mpivavaka de inona ianao ny olona mitenanao hoe tsara fitondratena fa avana le mpivavaka angamba satria maro ny mpivavaka amin'izay teny jiosy zay hoe mivelondrirana izy milava zipo izy fa zava-dozany ataony rehefa avy eo tovy amin'le tsy mivavaka ihany fa le mpivavaka zany ny tena misy mihitsy le mahasamy hafa azy zay mbola horesantsika ao aoriana kely rehefa avy eo kely pesiriana anazava tsara amin'izay mihitsiny hoe misy le fivavahana le fivavahana zany tena anasaromana ny zavatra atao zay zany ny tena hitako amin'izao hoe le fivavahana anasaromana ny zavatra atao fa ny ratsy atao de any ambadika foana ary raha mahita de zao le izy amin'izay ary anavahana anazy raha misy mpivavaka tena hoe tovy daholo ny tenuena vavaka samy lava zipo samy pataloha mivelondrirana samy ohatraohatrany saika ohatr'izay foana moa zany nahitana anazy fa zay le manahirana be misy lava zipo fa tataka be fa kosa ny anavahana anazy de raha tsika mahita fa misy nge any amin'le fotoana anaovany an'le fivavahana ihany izy nohatry niny fa rehefa andavanandro izy na vao mirava eo izy na mbola ao anatin'io fotoana io izy de zava-trafa mihitsy ny ataony ahoana moa zany ahafahana mamaritra an'izany hoe zao ny atao hoe manana fitondratena tsara ny mpivavaka ny sasany ara-moa zay fa tsy fahamaritana kosa zay sady matetika aza ane le fivavahana mihitsy no anaritsaromany le olona zay mihitsy le teo le olana zany le olona ohatra miditra am-piangonana izy de mandeha nytorotena de mivoaka izy mifokasigara de fitondratena tsara ve zao zay satria mpivavaka izy non zany hoe tsy mahafaritra mihitsy le hoe mpivavaka no manana fitondratena tsara satria amin'izao koa ary zao misy fotoana moa zany mahita le ozy nareo hoe amin'ny fihetsika ivelany manao velondrirany raha mise miala ao an-trano manao lobaka tsara tare de misy fotoana amin'izay moa mahatratra ianao eny ampandehanana eny mahita hoe entiny zareo anaovany zareo ratsy kay ty paoziny mihaja be sy miendrika hoe mpivavaka be ty de ohatr'izay le izy hoe le olona zany amin'izao mieritreritra hoe rehefa mivelondrirana sy manao lobaka de tsara toetra iny olona iny kay iny olona iny mihitsy kay le tena hoe pisoloky tena marina le teny ohatr'izay le izy nataranaty bisy ary nahita satria tena tiako tsoahanao anaty nitanjoko amin'le coran moraly man tsy mizahatra sady voasitonareo no voasiton'ny mpiaino tiako tsoahanao anatin'ny toe-tsain'ny olona mihitsy hoe ongotana le fomba fijery hoe any amin'ny fitafy satria jereo tena miraikitra amin'ny sain'ny olona zany hoe amin'ny fitafy ny ahitana hoe tsara fitondratena ny olona ray kanefa ny jereko zay resaky prisika zay ny pisoloky amin'izao de manao costard nefa saika mihevitra daholo ny olona fa rehefa ny olona amin'ny costard sana tsara fitondratena izy zay zany hoe miara-malala zany fa saromana anatina fitafiana fiakanjona fivavahana ohatran'izay zany fanaromana ny fitondratena ohatrany hoe raha mahita azy zany ianao de ohatrany hoe pastera zany de eo le débat tsika amin'izay hoe ahoana ary zany zay le tiako anontaniana teo fa tsy azonareo mihitsiny hoe de ahoana ary zany tena ahafahana tena mamaritra hoe ty le tsara fitondratena satria raha iteninareo hoe ny fomba mipoziny fiakanjony ivelany nozy izy saondra nefa n'le pisoloky mitovy fiakanjo mpivavaka ndray ozy izy fano nefa ny mpivavaka raha tsika mahita fa anaty fivavahana mbola
fanadala mifokasikara aiza zany le tena fampijery lasa vavy fampi-club ao am-piangonana tsara mihitsy le sujet siriana mety tsara mihitsy satria ny tena moa tanora ty efa taona maro ny eny anatanatiny zareo fa tanondrana zay mahita ny tena eny amin'ny fiarahamonina eny a tena nandalo zavatra maro dia maro satria tena maro e satria ohatra fotsiny zao mody miakanjo an'le akanjo fotsy be reny zareo ny tena moa tsy dia mahay baiboly tena tsy dia mahay baiboly misy an'le hoe ambody mitafo janak'ondry misy ny tena moa tsy dia mahay baiboly misy an'le hoe ambody mitafo janak'ondry mody janak'ondry izy zany ty avelany ao anatiny hoe dia eo le fanontaniako amin'izay hoe ahoana zany ary ny tena afahana mamaritra hoe tiany atao hoe tsara fitondran-tena dia raha izaho manokana zany raha izaho manokana raha sokely aho masy le izy dia hoe nefa lery aty ny ao anatiny hoe ahoanana zany nafahanao mamaritra hoe fitondran-tena tsara satria efa azo takomana le izy azo takomana amin'ny fitafiana maro samihafa zany ny ao anatiny efa tena ratsy ahoana zany nafahanao mamaritra an'izay ny afandra za manokana zany nafa no mamaritra an'izay hoe ahoana nafahanao hoe mamaritra ny fitondran-tena tena tsara dia sisy afa-tsy ny teny sirana teo mazava ho azy fa ny tenanao ihany ny tenako ihany satria afaka miafina za ao anatin'ny fitafiako afaka miafina iny fiarahamonina eny fa rehefa tonga matin'aly za tsisy mahita lasa za miboaka manao ratsy ary ahoana indray ny afahany manodidina mamaritra hoe tena manana fitondran-tena tsara manoloana an'izay sary hitantsika hoe azo tapenana le izy ka io moka ny siriana ianao zany raha ohatra zao zay moka le fiarahamonina zany raha ohatra zany ao anivon'ny fiarahamonina satria efa niditra fivavahana ihany moa tsika teo raha ny fiarahamonina raha tonga le rano afaka ampidirina ny fiarahamonina makony manao tsara ianao misy manakihana manao ratsy ianao misy manakihana raha ho anao manokana zany dia alohanao manao ratsy raha ho anao manokana zany tsy dirako zay hoe vavan'ny olona zay fa ny fitondran-tena mendrika ao anahy ho any mahatsara anahy dia zay na no raisiko zay raha izaho manokana ny hevitra amin'izay le famaliana fanontaniana satria sarotra fitondran-tena tsara sy ny fitondran-tena ratsy maraisa zafa za aloha zany mialatsiny ampiay fa nena miaina normal sur plateau tsy dia misy hoe zao na zao fa zany hoe raisina ihany rano fa ninahy zany aminahy zany hoe ny amaritako le fitondran-tena tsara dia ny zavatra ataoko amin'le asa ataoko amin'le izy amin'le olona ndraisakitsika eto fa tsy anao le zavatra ataoko mihitsy zany tiako hitan'le olona hoe za manao tsara zany etoady tsy tafiditra mihitsy zany ianao zao mitena hoe ivavaka nefa amin'ny fivavahana anasaromana le olona tikitsika resana eto averiko amin'ny antsoa hoe ny teninareo to rehefa tena andresana dia hoe fomba feakanjo nefa ny nareo ihany namoaka hoe mpisoloky amin'izao manao akanjo ohatr'izao tsy araka mihitsy dia ny teny indray nareo rehefa mpivavaka dia tsara fitondran-tena kanefa ny ny mpitondra fivavahana mihitsy aza no ratsy fitondran-tena dia eo ihany koa ny mpivavaka zany hoe tsy hitanao zany fa pastera ne mafantatra hoe mitsangany riany dia hifokasigara kely any ivelany pastera koa ary mety anampy tsisy malahelo mety manampy avy hoe badikena ambadika koa tsy hita mihitsy zany zay andraisana an'le teny dia ny anahy zany tena hitako hoe raha tena samy hitadiny ahafantarana hoe mahatsara ny toetranao zany sao dia mba tokony hitady an'izany atao hoe fivavahana tsara zany e sao dia mba zay tokony atao hoe tena hitanao hoe aiza misy an'izany fivavahana tsara zay io mantsy samy mivavaka dao dia samy manana ny tiany tenenina dia raha tena hoe hidirako zao dia hoe aleoko mitady an'izany hoe fivavahana mahatonga anahy mampiovana zay zao no tena hitako hoe hitako tsy hitako ka le fivavahana ange be da be le fivavahana ary tsy hitanao zany izy no raisina eo ary tazomiko izay teniny nirina zay entiko mepita amin'ny sise hafa aleo mitady an'le tena fivavahana tena mampiova ozy izy nirina ahoana indray ny mahatonga ny hoe tsy maintsy fivavahana ny mampiova
raha amiko zany a raha amin'izao andro zao tena tsara tsony mihitsy tsisy olona hoe tena hoe tsara fitondran-tena tsony nge amin'izao e fa na ny antitra de tena fa ny hoe kahitana ny olona tsara fitondran-tena zany de ny amin'ny ataonareo hoe mitady an'le tena hoe fivavahana tena hoe marina dia ahoana no mahatonga ny hoe tsy maintsy fivavahana no ahafana manova n'izany hoe fitondran-tena ho tsara tonga dia raisokely teny siriana satria fivavahana ny asesisinareo ka mahatonga an'le hoe fivavahana salo satria zany hoe maninona zany tsy maintsy hoe fivavahana ianao zany miaraka amin'zareo miaraka mihevitra amin'zareo rehevitra amin'zareo fa zako tsy raha hevitra amle fanontaniana pour amle fanontaniana hoe marina be satria tsy maintsy fivavahana satria ny tena manko ny maro be ny fivavahana efa nandalovana tany ay ka maninona nefa tsy nisy ka io indrindra le tiako ambara sy tiako apita amle piano siriana syrizy fitomena da hoe tsy maintsy fivavahana io zay vo azo atoko io hoe miova ianao zany satria maninona no tsy maintsy fivavahana ho azavai kely mihitsy ny izy satria zao raha ny tena de tena mitety fivavahana maro de maro taloha tena maro ny fivavahana satriaenao mihitsy ary zany fivavahana foana ny afarana io ka fivavahana misy atena de ozy izy ianao atety fivavahana marina de saondra nirina mbola sy tapitra le fanazavako siriana ty daholo zao le fivavahana ka io indrindra olo izy efa nandianana daholo reny tsisynao zao efa nitety maromaro izy ianao no tsara ka zay le mahatonga na mahatonga na hoe nitety maromaro satria tsy nahafaka tany de io izy nirina teo hoe tokony mitady an'le fivavahana marina zany de za aloha saky no miteny fa nahita an'le marina za hoana manahita an'le marina zany zay mahatonga na mijoro eto hoe mampafantatra ny mpianao tokantranao sy ny mpijery hoe eny enao zany nahita zay nge miara-manaiky fa maninona fotsiny tonga de tany amin'ny hoe tsy maintsy fivavahana no no ahitana le tena fitondran-tena tsara fa tsika nefa nanana débat teo hoe le fivavahana mihitsy koa misy manalokaloka fiefenana zany ka io indrindra le olana fivavahana marina zany de teaple hitany le fivavahana marina zay zany tena tiako tenenina fa raha hoe samy fivavahana any efa samy fantatra daholo mitoetra fa tsisy mandesy eloniny any misy rena amina mihitsy any tokantrano hoe efa zay kosa efa mahatonga an'izay mokany hoe mivavaka ianao zany ohatra za mivavaka tonga de teneniko tsara mihitsy ny hoe nitenenina teo daholo mo tena sirana teo le anarana fiangonanareo tena nitety an'ireny maro de maro reny zahay ary tena tany fa tena ny adalana foana tsisy afaka zany io fa ny atao foana mody mandeha mivavaka zay reo asabotsy alahady de tonga ny andavanandro de natona ihany nataonay tsisy malahelo io zareo zay monko le fomba fiteniny tanora am'zao tsisy malahelo tsisy bety sady mandreraka be mijery an'zareo anaty bus ianao sady manao sifo kely mitondra baiboly tena ka fivavahana zany ka de maninona reo mbola any fivavahana any mitady solution any fivavahana foana fivavahana nge misy karazany ary misy fivavahana hoe débat aminareo za tsy terera be ohatra sady fivavahana misy karazany maro mihitsy misy karazany maro le fitondran-tena ratsy zany ao anaty ao natao kera de vavaka le mitety andren'le fiangonana ny teneninao reny zao zay aloha tsy le niteneniko tsy amreny le tediavina fa reny zatra le rehefa fiangonana zany tetezina mba hoe ialan'le toetra ratsy sy fitondran-tena ratsy ato anaty fa saingy zao tsy azonareo mihitsy ve fanontaniako azonay mihitsy fantaniko de hoe fa maninona ny sainareo no miteny hoe any amin'ny fivavahana ihany no ahafahana manana an'le fitondran-tena tsara
nefa tsy mety voafaritra reo mihitsy le hoe satria hoe ahoana ny afatarina fa tsara fitondratena ry olona satria efa voafina le izy azo afenina le fitondratena zany de nefa nareo miteny fivavahana ihany ahoana ho any tonga de hoe tsy maintsy hoe fivavahana ihany ataoko amina manokana aloha zany zao hoe ny fivavahana le izy raha ohatra anazy zao zavatra hoe ny ainako zany de za zao taloha ohatra hoe na ny olona ara zany tonga de tsisy tianary tsisy mampiditra trano ana satria zany za tonga de inona ny diranozy talory zay za zany tonga de fatsiany mihitsy le resaka fano izany afaka mamaly za mba iteny kely azafady ny fivavahana de faritana izy zany hoe fitezana ny olona anankiray mba ho tsara tamin'ny teolojiany zay hevitra zay zany teolojiany non hevitra manoka zay fitezana le izy satria matomba asina zao ohatsiny hoe ny police gendarme ohatsiny hoe asina zany zao mba hoe mpiaratra ny olona zareo hoe tandremo manao ratsy fa raha manao ratsy ianao de gajaina ary ianao zay zao ny azo ataotsika hoe afaka mampiova koa nge zao fonjy fitaizana sasa maditra afaka mampiova nge zany le tsy mampiova reny tsy mampiova zany fonjaka tonganao am'le basy fotsiny mampaviovanao ka rehefa mataotra anao de afaka hita hoe niova zany ny pozinao zany niova fotsiny anao fa antery sainao matonga anao miteny hoe maninona tsy maintsy fivavahana ka ny hitako vaolana fa fivavahana marina ny tety zay ngambany za moa zany tsy de tetitety fivavahana be oatra zao sady nareo ngambany ametrahako anazy hoe tsy maintsy hoe fivavahana zany satria hoe hivavaka ianao de hoe ho afaka amin'ny adalanao zany ianao ho afaka amin'ny aratsinao kany ara tsisy mpanapaka mihitsy le olona resatsika tsisy mpanapaka mihitsy ny any zay zany fiangonana maro mihitsy fiangonana ny tetezany raha amiko manokana zany mamatra an'izay hoe de nareo mpitety reo mihitsy ny ara ny tokony hoe leo nareo mitady vaolona fa mbola ozy ihany nareo hoe fivavahana ny solution raha ny fahafantarako zany raha fahafantarako zany satria be dehibe ny zarana liako de tsy raha amina mihevitra manokana zany de tsisy afa-tsy zany hoe izay zao Andriamanitra zao ihany no afaka manovana zay zany amin'ny eritretrako zany aloha zay mba nanao an'izay fitondratena tsara zay fa raha ohatry zay tsisy fitondratena tsara zay akoatran'izay maninona ary zany le fitondratena any am'le miantso Andriamanitra rehetrarehetra nefany mitovy amin'ny tsy miantso an'Andriamanitra eo indrindra atsika ny siriana satria zany ohatra za manokana zao mivavaka za tany ny tety fa ny ataoko ihany nataoko ny adalako ihany ny adalako de hoe za nefa ny hoe tsy maintsy io Andriamanitra ihany afaka manovana itsika moa hoe tamin'ny plateauan'ny RTV HFF zany hoe matotsika zany tamin'ny RTV HFF de tafiditra ny misy fivavahana mazava vy moa zato reo radio sy ny télé resaka fivavahana ty zany misy zay mafantatra tsara mihitsy satria zay no radio sy télé de nahaino ny YAHOSHUAH eo indrindra le izy raha za manokana nao zay de maninona de rehefa nahaino ny YAHOSHUAH de eo am'izay zany no tsapako am'izay hoe zay moko aloha mba andramako indray ty zany aloha mba andramako nanandrana firy taona ianao zao tamin'ny roapolo taona zao amin'ny 20 avril ho avy zao amin'ny 20 avril ty zany feny 20 taona zany zany hoe nomboka 2003 20 avril 2003 zay zany natonga nanandrana aloha mba andramako indray ty de rehefa hitako lisy fa tena nampiovana tena za mihitsy mahafantatra fa za moko za mihitsy matsapa an'lizy zany fa tsy ny fiarahamonina za tsy de mijery fiarahamonina neny fa za aloha ka za moko fa tsy de mirara zay zavavan'ny fiarahamonina io fa na mivavaka na tsy mivavaka reny tsy maintsy misy foana manakihana fa za mihitsy mahafantatra ana hoe tena mandeha amin'ny fahitsiana zany nonony efa za tonga tamin'ny YAHOSHUAH nafantatra anazy de zay zany nano tena hotazomiko soraisiko ary tsy meno an'izy an'izy fa zay zao témoigne azy zay fa tsy ao amin'le sujet atsika mihitsy zay alefa sary hoe misy idirany kely de rehefa mbola tsy tapitra kely misy idirany kely satria karazana temonazy satria izay zany nafantarako ka le sujet atsika fa maninona ilozanareo le fantany mako zany satria lasa hors sujet kely zany satria lasa mivadika témoignage alizy ny ao amin'io zany nafantarana le hoe fitondratena tsara
anananao fitondratena tsara izay zany avy mahafantatra hoe fitondratena tsara ato ty ny anandray zany a le izy zany a feritreretan'ny olona hoe rehefa mivavaka zany ianao a de afaka hoe lasa miova manana fitondratena tsara mivavaka be ny fomba fitenin'olona mivavaka be zany ianao rehefa mivavaka kanefany a tsy hoe zay mivavaka rehetrarehetra kory de atao hoe tsara fitondratena daholo zay indray aloha zany ny hevitra be zany hoe mivavaka be mihitsy izy fa amina aloha tsy de ohatr'izay le izy fa miakina am'le ivavahana aloha voalohany a de miakina am'le olona mitondra anao satria misy fiteny hoe jamba mifampitatana hoe jamba mifampitatana izy de any akady izy roa zany hoe miakina am'le ivavahana zany mamaritra tsara le izy hoe atony tena izy a de atony tsy izy satria be tabe ngeny mivavaka any fa le natonga le toe-tsaina hoe any amin'ny fivavahana ny solution io ka zay mihitsy le hoe toe-tsaina zany efa voataizany zay mihitsy ny malagasy hoe mivavaka de anao lasa mivavaka be de hoe tsara fitondratena za ty manao ratsy be makatsy makaroa ohatra zao jerena zay mivavaka rehetrarehetra ny ivelany any ohatra ny totra manao ratsy daholo de zay napatokana ny hoe mivavaka rehetra nefa manao ratsy daholo ny fivavahana ny tady vahaolana misy fivavahana aloha kosa vahako misy fivavahana tena farak'izay hoe tsara zay mahatonga anamteny misy fivavahana tsara zany ary mandeha de mandeha ny fotoana mahafinaritra be miresaka anareo fa tsy hoe tapitra le fotoana fa hiditra kely a zany any anatin'ny tany amin'ny fivavahana ny diranareo hoe any ny vahaolana ny antony de satria le fitondratena marina aloha le valim-panontaniana hoe fivavahana ny vahaolana fa de tsy hoe za fotsiny manadala fa tiako afaritanareo tsara ho tafita ampiainy le izy hoe fa maninona no any amin'ny fivavahana ihany no vahaolana nefany a nareo teo ny teny a ary maro koa ngamba ny mpiaino any atokantrano mahafantatra hoe maro no milaza fa mivavaka fa misy a raha mbola ratsy lavitra ny fitondratena ny mihoatra ny olona tsy mivavaka zay ngamba ny rahanareo irahantsika irahantsika mahita de nefany a raha tena dinihana zany sary zany de tokony hoe makaleo ny resaka fivavahana zay ny normal zay natoa nany teny hoe raha nareo ny teto fivavahana aza tokony nareo no tovoka satria hoe zay ale zany mitovy any zay ale zany mitovy any marobe fa nefa nareo izy miovaova de leo izy de efa niteny resaka YAHOSHUAH moa zany sa ny rina koa te hiteny be an'izay izy miteny io a de hidirako amin'izay ny sujet YAHOSHUAH fa mahatonga le hoe any amin'ny fivavahana ihany ny solution zany a ifikiranareo sy ikaroanareo de ny fanahinareo no mahafantatra an'izay ny fanahinareo no mahafantatra hoe nareo ivelany tsotra mahafantatra hoe amina fivavahana ny solution zay aloha le izy zavako tsara fa kosany a nareo mahafantatra mihitsy ny hoe le fitondratena tsara de ohatr'izao ny fitondratena ratsy a de ohatr'izao ahoana le ohatr'izao teneniko le fitondratena ratsy na nareo eto amin'ny plateau na ny any atokantrano miara-manaiky fa ny fahotana ne reny fiakanjo bridany reny fahotana ne ny fijangajangany fahotana ne ny fidorohana zava-mahadomelona fahotana ny fitenenandratsy ny rehefa ratsy zany a de fahotana mazava ho azy zany a tsy maintsy zay mpandrava fahotana ny vahaolana ho anareo ho an'ny rehetrarehetra zay de zay no mahatonga le fanahy mikaroka hoe fivavahana ihany ary le fanahy mahafantatra fa ny namorona azy ihany no afaka mandrava an'le fahotana satria ny namorona azy a tsy tia fahotana de nitety fivavahana ozy izy zonsa fa mitovy ihany le izy ny eo ihany ny eo mitety aho izy izy fano fa ny eo ihany ny eo ny antony a
tsy any amin'le mandrava fahotana le izy zay no mahatonga ana amin'izay manipy amin'ny any tokantrano hoe tsy rehefa fivavahana ny fananiko mihitsy ny de tahena hoe za mihitsy no nitsangana ho mpanohatra teo zany hoe fangamo tsy mivavaka ny ohatr'izao fa manao an'izao nge zareo e ary zay no nafanina nareo rehetrarehetra teo satria hoe ohatra amin'ny contre fivavahana zany za de tonga de nohan'ny rina fotsiny hoe zay fotsiny e zay mivaholana mitady fivavahana zay satria de sarotra be na mahalala fantanina hoe ohatra ny lasa amin'ny contre fivavahana mi-contre satria ny antony a tsy niavaka le izy tsy navahanareo tsara le hoe satria le fivavahana sasany a mbola mampanota mitovy ihany ka rehefa mampanota mazava ho azy a ho iteny ihany le fitondran-tena ratsy zay aloha zany de raha manaiky zany hoe anao zany raha hitady ny tena hitanao le ahafahana manana le fitondran-tena tsara de tsy maintsy any amin'le tsy mampanota tsy maintsy adversaire-ny fahotana zany de mazava ho azy ny adversaire-ny fahotana fa ny famasinana sy ny famarinana ary zay mandrava ny fahotana de tsy nisy naravan'le fahotana afa-tsy YAHVAH rery ihany ka na mitovy samy hoe mpivavaka aza no iantsona de rehefa tsy miaraka amin'ny YAHVAH de mpanota ihany de tsy mahagaga amin'izay le hoe afaka mody miafina le manao fitondran-tena mody hoe za mitafy an'izao sy n'izao a fa ny atao ihany fa ny eo amin'ny YAHVAH kosany teny zao ny sa de ahitsiko kely hoe za tsy mirarana zay fiarahamonina any fa ny tenako aloha ny fantako ny tena marina zay ny fantatrao ny tenanao hoe za tato a vao tena nahita hoe zay a vao manana fitondran-tena mendrika tafahoana tamin'le tena mpanafaka fahotana zany zao ny sa tamin'ny YAHVAH fa kosany a mba ahoana moa zany a raha misy zavatra tsara ohatran'izay azo tonga amin'le teny soratra masina hoe mena maimaimpona de mizara maimaimpona ka tsy mety le hoe za tsy miraharaha zay fiarahamonina any a fa za zao fa asehoko mihitsy ny hoe zao no mampiavaka aminareo a zao no mampiavaka ana hoe tena le nanafaka amin'ny fahotana le niraisiko asehoko eny mihitsy hoe tsy za le inona moa le filazan'izao ny sazy teo ondro mitafy maninona ambody mitafy volo-janak'ondry ody janak'ondry tsy za zay fa za tena le zanak'ondry pura mihitsiny a de na le eo vao mipetraka le débat antsika tamin'ny voaloha hoe hainy fiarahamonina ho azy ny manavaka tsy voatery amin'ny fitafy fa hainy fiarahamonina ny manavaka hoe na samy manao fitafy ohatran'izao artistia fa raha misokatra ny vavan'ireo tsy mitovy fiteninareo tsy mitovy mihetsika ny tananareo tsy mitovy ny ray dona kely a ny ray opateny ratsy amin'ny tanana fa ny anao ampanajana ampamendriana raha misy zavatra YAHVAH YAHOSHUAH TV ery fitiavana fahamasinana famonjena ho an'ny fanahinao
fiainana mandrakizay kela vaovao nonety YAHOSHUAH mitondra famonjena hoanao sy hoa miavena tandremony fana tano isan'andro ny finonany YAHOSHUAH kena vaovao mentiny YAHOSHUAH mitondra famonjena hoanao sy hoa miamena tandremony fana tano isan'andro ny finonany YAHOSHUAH fotoana zay azako ety mino sy matory aho fa hoany an-danitra eo tafahoana aminy YAHOSHUAH Kristy hitena zy eny aminy raha olanitra mino sy matory aho fa hoany an-danitra beo tafahoana aminy YAHOSHUAH Kristy hitena zy eny aminy raha olanitra YAHOSHUAH rehetra zahe tia tany tsarovy misy fetra fandalovana anety azady variana irero reny farany fanatinana tsy tina tsy matsy andalo ny fitsarany ny lalana sapanana kiroa kandemony safidy saoenao voa ny ray fahafatesana ny ray kosa fiainana sokafireny masonao raha tsy tiane
enena mahaze maiza miegeno magaze beriterita mididi folo sini lalani moshe rafitefa nilozanandemanita magaze maiza mandinika magaze mamantata marube hiro pamitaka tokana yani ni tena nandemanitra say mandava tidi fulewa fitiavana tena tianao tokoa utongazanany sokafiny fona ho anio aza mafisina itsogony fa anio ihany ane ianao dia tongako onany ary izay tsy manana ny fampianaran YAHVAH de tsy mba ho any an-danitra fa ho any amielo iono lala tokana hidirana makahany tsy mahazo angalarina fa ny rahino tompony zagany mahaze maiza miegeno magaze beriterita mididi folo siny lalany moshe rafitefa nilozanandemanitra magaze maiza mandinika magaze mamantatra marube hiro pamitaka tokana yani ny tena nandemanitra say mandrava tidi fulewa miaraka amin'ny ambasadoriny YAHVAH ain'ireto Ery fitiavany fahamasinana atsy tonga any amin'ny lanitra mihitsy izay tsy masina e naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana YAHVAH izay toriny ambasadoriny YAHVAH izay adia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy YAHVAH YAHOSHUAH TV. Raha amin'ny teny frantsay YAHVAH YAHOSHUAH TV français. Raha amin'ny teny sinoa YAHVAH YAHOSHUAH TV Chinese. Ari raha amin'ny teny malagasy YAHVAH YAHOSHUAH TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana YAHVAH amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube YAHVAH YAHOSHUAH TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube YAHVAH YAHOSHUAH TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvyahoshua.com na ihany koa www.ya-yahvah.com.
ny fampianarany YAHVAH izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Tsy mba misy fiainana mandraiky izay ho anao mihitsy raha mbola didy folo ny toeranao fa YAHVAH anandrava ny lalàna sy didy na anao lay fanekena vaovao. Tsy mba misy fiainana mandraiky izay ho anao mihitsy raha mbola didy folo ny toeranao fa YAHVAH anandrava ny lalàna sy didy na anao lay fanekena vaovao. Efa ela YAHVAH no tiamonjy anao fa ianao tsy te halala raha toy anao misalasala omena ny hafa ny toerana efa izy manantena androany anao de anolote. Efa ela YAHVAH no tiamonjy anao fa ianao tsy te halala raha toy anao misalasala omena ny hafa ny toerana efa izy manantena androany anao de anolote. Tsy mba misy fiadananao andratsy fana ka ialao ny faratsina manekehany YAHVAH de manao vabadisy de vovonjy ny fanahinao. Efa ela YAHVAH no tiamonjy anao fa ianao tsy te halala raha toy anao misalasala omena ny hafa ny toerana efa izy manantena androany anao de anolote. Miaraka aminao za mandraky za na marupaka alazano marupana dala tuizako na niazakazako aza tsy mba hiala tsy ataoko kivy iza tsy fitiavan'olo satria manana anao za YAHVAH eo anilako mandraka hariva mampitraka ay manana anao za YAHVAH ilay zoky tsara indrindra namontsy ny fanahiko ka tsaiko ny tsy saotra aminareo mianaka fampitiavana loatra no nasetrinareo ahy za zay olombela olitra bozaka sy kankana mbola nomponjenareo navatiakanay Manana nossa YAHVAH, eu anila com
Sai atungava como ine Katekniti sochanaro mianaka paptiavana loce non asteshnaro wani Zaze ulomela ulchabuza kasikanka Nambula no fontenaro na batkatanai YAHVAH rekena azona fahamonje agnara tena tsara sy azona ovay anarany YAHVAH azona famela fetibekany masa isorona miara mitsinjaka anarany YAHVAH azona famela fetibekany masa isorona miara mitsinjaka Bakam lancin lanc, jabe tota, bakam layan, lai hatiarai petiarai paliara kamna, kam salasa, kombecha ja eya, ano batisano, direktam lancin lanci ha ingu bue, mapianga hangano, sahai mapita batisa miaro peti miara mipa, sajia zahai, kombecha kom lancin lance, om lancin lance. Om lancin lance, om lancin lance, om peche om lancin lance, om lancin lance, om peche om lancin lance, om lancin lance. Serja Elia, staci satara, en sur 7 miliards ambassador YAHVAH, istiru pitaridan, sati panalan anai, am YAHVAH, atahura nisatan, YAHVAH pansaka, sikat mishmiala. Eti tui mafana, ambassador mitarita, kati marsa waviti uwe, kati marsa waviti uwe. Nare uchavi sairu tabel, nare uchavi sairu tabel. Feti bakam lunch lunch, bakam lunch lunch, feti bakam lunch lunch, bakam lunch lunch, feti bakam lunch lunch. Bakam lancin lanc, eti bakam lancin lanc, YAHVAH mapifa, visurna miara mitsinjake, miara mitsinjake, visurna miara mitsinjake, miara mitsinjake YAHVAH, fety ve katy marsa, avy amin'ny tsosiny famonjena, YAHVAH roake. YAHVAH mi organize, raran YAHVAH arenge hinai, sajiana azuanai, fiainana mandrakizai, misorona zolahai, miaran fety miaran faly midansy misy fiafarany izahai, manahazany YAHVAH, miaran fety miaran faly midansy misy fiafarany izahai, manahazany YAHVAH, kompetraka om lancin lanch. Om lancin lunch, om peche om lancin lunch, om lancin lunch, om peche om lancin lunch, om lancin lunch, om peche om lancin lunch, om lancin lunch. Serja Elia, staci satara, en sur 7 miliards ambassador YAHVAH, istiru pitaridan, sati panalan anai, am YAHVAH, atahura nisatan, YAHVAH pansaka. Sikat misy miala, eti tui mafana, ambassador mitarina, kati marsa waviti uwe, kati marsa waviti uwe. Nare
fety baka milantsilantsy baka milantsilantsy fety baka milantsilantsy baka milantsilantsy fety baka milantsilantsy baka milantsilantsy fety baka milantsilantsy yahoshua mampifany pisorona miara mitsinjake miara mitsinjake pisorona miara mitsinjake miara mitsinjaka yahoshua fety be katimarsa avy amin'ny tsosiny famonjeny yahoshua roake pisorona miara mitsinjake miara mitsinjake pisorona miara mitsinjake miara mitsinjaka yahoshua fety be katimarsa avy amin'ny tsosiny famonjeny yahoshua roake Katimarsa kakalazana ny anarany yahoshua iny tonga vayaby aneny zay tsy tonga amin'io tsy misy fety mandilaky zao fe atiany afa avao ty amin'ny yahoshua fety samboaromboare Viabula hey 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 fety nefa pautana io ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra zany e mitondra ny an-danitra yahoshua toriko aminao yahoshua fiainana mandrakizay ao amin'ny yahoshua naovina tijana faitory anambara le filazanta efa tonga zany oranao mafinao moro tsy voatana intsony fa baika avy any ambony ilazana ny olona eto ambony tany tsy tandrona itony zany tidy folo zany fa mitondra fahafatesana io mavery amin'ny elo efa tonga yahoshua lefa nekena vaovao ny tondra famonjena ho an'izao tontolo zao zanak'Andriamanitra izy mitondra ny an-danitra izy sady efa ny an-danitra izy voninahitra lehibe no atolory azy ao an-danitrao nisany yahoshua mpamonjy sy mpamely rehetra kampana tsy maintsy toriko aminao le filazantsara fa tsara eto tsara yahoshua ao an-danitrao nisany yahoshua mpamonjy sy mpamely rehetra kampana tsy maintsy toriko aminao le filazantsara tsara neto tsara yahoshua zanak'Andriamanitra yahoshua tsara yahoshua zay toriko aminao la yahoshua zay toriko aminao de zanak'Andriamanitra natao anaisitra ny fahotany zao tontolo zao anavitra zay ambany lalàna sy zay rehetra voafaty satana izy ny velona atao anatiko topo sy mpamonjy ny fanahyko ao amin'ny afeny fifaliana miaraka amina tsy matsiary fijaliana yahoshua de raiko fa Andriamanitra omena voninahitra fa Andriamanitra zanak'Andriamanitra izy mitondra ny an-danitra izy voninahitra lehibe atolory azy ao an-danitrao nisany yahoshua mpamonjy sy mpamely rehetra kampana tsy maintsy toriko aminao le filazantsara fa tsara eto tsara yahoshua ao an-danitrao nisany yahoshua mpamonjy sy mpamely rehetra kampana tsy maintsy toriko aminao le filazantsara fa tsara eto tsara yahoshua
zao ny loza miandranao fa tesitr'Andriamanitra amin'ny adalanao efa ny ataonao ihany mbola ataonao miomana fa mivono tanatany tsy misokatra ao anao ny fandrikisa-tany tsy ho afaka eo ianao ninina ataonao sofa teo YAHOSHUAH Andriamanitra mahery nanolotra ny ainy namonjy anao zay very zanak'Andriamanitra izy tondra ho any an-danitra izy sady efa any an-danitra izy voninahitra lehibe natolora azy ao an-danitrao nisainy YAHOSHUAH mpamonjy sy mpamelona rehetra kampana tsy maintsy toriko aminao ilay filazantsara fa tsara eto tsara YAHOSHUAH ao an-danitrao nisainy YAHOSHUAH mpamonjy sy mpamelona rehetra kampana tsy maintsy toriko aminao ilay filazantsara fa tsara eto tsara YAHOSHUAH ao an-danitrao nisainy YAHOSHUAH mpamonjy sy mpamelona rehetra kampana tsy maintsy toriko aminao ilay filazantsara fa tsara eto tsara YAHOSHUAH ao an-danitrao nisainy YAHOSHUAH mpamonjy sy mpamelona rehetra kampana tsy maintsy toriko aminao ilay filazantsara fa tsara eto tsara YAHOSHUAH Sarobidy amoko YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako sarobidy amoko YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako nokapoiny enao no satrohana silo nororana sine soina finangitrano nomenana maorano sotroina nony amiko ny aretanao izany itiao YAHOSHUAH narakana nao sikina hotomany fononao anao ny sitraka sarobidy amoko YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay ilasaka ny ranao tao Kalvary ho famelana reo eloka vitako YAHOSHUAH ity ny tenako atolotro anao raisoreka anjaka omeko anao ity foko raisoreo fanatitrasitraka sarobidy
Saropity amoky YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay milasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako Saropity amoky YAHOSHUAH ny fitiavana nafoinao ny ainao famonjenay milasaka ny ranao tao kalvary ho famelana reo eloka vitako YAHVAH YAHOSHUAH TV ery fitiavana fahamasinana famonjena ho an'ny fanainao Nany fitiavanao pelotra ny soavitanao tsy nemotra mihitsy anao fa notiavinao zahay nomenao chance foana navelanao ny ady foana nofenoinao erintaina ary teny fony anao anjarako mba hoentiko famaliko lay fitiavana izay nomenao ay hitandro ny famasinako ao anao izay afaly anao aneo ny faratampo mpitiavako na hialatra amin'ny aiko
pipadatsilany famasina loalahara pipadatsilany zay afapaotana pipadatsilany la fetina ilanandrony katy marsa volany YAHOSHUAH manatsiketo pipadatsilany famasina loalahara pipadatsilany zay afapaotana pipadatsilany la indetu ya bilarahaye ile mazabani azunaye indetu ya bilarahaye ile mazabani azunaye sahayi timanekine farano sasengana verbale anayi tena marina amin'ireto famasina loalahara pipadatsilany zay afapaotana pipadatsilany la sahayi timanekine farano sasengana verbale anayi tena marina amin'ireto famasina loalahara pipadatsilany zay afapaotana pipadatsilany la indetu ya bilarahaye ile mazabani azunaye indetu ya bilarahaye ile mazabani azunaye azuna de mazava isarokianiava tetelisa voavonjy yasoaro pamonjy indetu ya bilarahaye ile mazabani azunaye indetu ya bilarahaye ile mazabani azunaye jetilisa nahasoasoava o avy aminay jetilisa toy ny mazava YAHOSHUAH le famonjea fahazavana ho an'izao tontolo zao ery fitiavana fahamasinana fidirana any amin'ny lanitra ny lanitra zany e YAHVAH YAHOSHUAH TV ery fitiavana fahamasinana famonjena ho an'ny fanahinao amin'ny fifahina lehibe indray no andosoana atao tokatrantsika ny amin'ny teny tia tonga amin'ny fotoantsika izay rahantsika miandray ny fampianarana zay larana fahafino zany larana voalohany indray ny fampianarantsika rehefa nijanona elaela atsika zany dia rosy amin'ny toy ny fampianarana indray lohateny fampianarana moa zany dia hoe Andriamanitr'Abrahama iza marina moa zany ny boky ny tena milaza azy marina ny coran ny silamo ve sa ny Torah ny jiosy zay no jerevantsika indray ny amin'ny dianio ity ndao antsika trandeha ary vavaka mitraka ny teny hoe mpilatana dadaiky YAHVAH ariko moa zany fa larana voalohany indray ny fampianarantsika ny amin'izao izao zany hoe misy fampianarana vaovao indray zany iarahantsika rehetra araka izay tondrasany YAHOSHUAH anazy moa zany menazy ny voninahitra mandrakizay hivavakantsika zany
Sotrapetraka tadamala YAHVAH noho ny amin'ny teninao zay nasianao entiko nampitondrainao an'i Elia hitondra ny fanokafana ny saina, fampiverenana ny saina, famerenana ny olona hitodika ho any aminao, tsy ho voafitaka intsony ka ho lasa ho mpanota mandrakizay, hiteraka fahaverizana ho azy zany, ary tena famonona ny fanahy. Tonga ankehitriny ny fampiverenana ny olona rehetrarehetra hitodika ho any aminao, mananjara daholo zay olombelona, mandray anjara avy any aminao daholo rehefa olona no foroninao. Ny anjatrana sisa dia ny fiverenan'ny fo sy ny saina hitodika ho any aminao rehefa maheno an'izao famarenana zao ny sambatan'olona. Io ny teny dadamala YAHVAH fa hainao ny tompon'izao teny sy fampianarana izao. Amin'ny anaranao YAHOSHUAH nanaovana ny vavaka sy ny teny rehetrarehetra. Halleluja, amen. Voalohany indray moa dia mamerina miarahaba antsika rehetra izay miaino ary mirahatra antsika rehetra izay efa manaraka ny teny sy ny fampianarana ny amin'izao anio zao. Tonga amin'ny fotoantsika izay anisotsika ny fampianarana ary larana voalohany no iarahantsika indray amin'ny teny io tia. Iranareo amin'ny tena koa dia ny ambassadeur YAHOSHUAH sy adia Elia. Zany no miaraka aminareo zao dia ny teniko ifitinareo amin'ny sary io ary efa henonareo foana ny feoko ihany koa zany araka ny efa mahazatra. Mamerina lohateny fampianarana moa za hoe aiza ny ahitana ny famarinana, bokinina marina ny tena milaza any ity Andriamanitr'Abrahama ty, satria eto zany tsika dia tena miresaka ny bokin'ny jiosy. Maninona moa zany no miteny hoe bokin'ny jiosy? Dia ilay antsoina hoe Torah ary ihany koa miteny hoe coran. Maninona moa zany Elia no miteny hoe bokin'ny jiosy Torah ary ny coran? Satria totrakely samy milaza momba an'io Andriamanitr'Abrahama io daholo izy ireo, fa samy manana ny filazany nefany, ary samy manana ny fiteny ary samy manana ny version mihitsiny, ary version tena totafa opposé io zany vazaha, diamétralement opposé, zany hoe tena azo lazaina hoe mifanipaka mihitsy ary tena tsisy ifandraisana mihitsy zany. Satria ohatrany hoe ny anaran'ny Andriamanitr'Abrahama zao ary amin'ny Torah ny jiosy dia YAHVAH, zay ny tao anatin'ny Torah ny jiosy. Raha makany amin'ny coran kosa nefa antsika dia mahita hoe alany no voasoratra ao, dia mazava ho azy zany fampetraka fa tena hoe izy amin'ireo zany ny tena izy, satria samy manana ny filazany sy ny fiteniny, ary izy ihany koa no tokony hoarana zany raha samy miaino sy mijery. Ve moa zany le hoe ho an'ilay olona efa tsy milarazy fomba momba ny famonjena moa dia tsy mivaky le hoe mety daholo io, fa raha tena mitady ny lalana makany amin'ny famonjena dia hita mihitsy hoe zatra tsy mitovy zany sary zany, fa tsy maintsy misy diso ny ray amin'io ary misy marina ny ray amin'io. Ka zay na tonga le fantena hoe bokinina marina ny tena marina zany zao, satria dieny amboloany dia ametraka mihitsy amintsika. Za moa somary mijery kely ihany koa ny telefona sy ny karazany, zany hoe rahantsika ao anatin'ny application, satria za raha maky ny coran dia anaty application koa ny vakiambakiko satria efa misy ao dia hojerevantsika aloha zany fa manaiky tsara n'iny moa ny anyzany iny moa, manaiky tsara ny fisin'iny moa ny moa teneniko teo ny Torah, manaiky tsara ny fisin'ny Torah ny bokin'ny coran. Torah moa zay bokin'ny jiosy zany, dia hovakitsika aloha zay teny zay satria tsika raha ohatra ny ka hiteny hoe ina moa ny ampifandraisana nyty teny ty nefa zatra tsy mitovy izy ianao, ka le coran teny fa ekeny zareo mihitsy ny fisin'io Torah ny jiosy io, ka ny Torah mantsy dia any jiosy le izy, zay an'zareo israelianina. Dia milaza mihitsy ny coran fa tena
manaiky ny fisinio iny moa ny fisinio sefer Torah io zareo araka ny boky eo amin'ny coran Ali Imran 3 donc raha tsika mijery zay Ali Imran 3 de masoratinareo moa zany fa za moa andeha kiariko an'izay kely le hoe zay moa zany misy an'izany Ali Imran 3 zany Ali Imran efa atsika vokely zany izy fa efa hitako teto io zany izy eo Ali Imran 3 de miara mijery tsika ery amin'ny écran de misy teny arabe moa zany mandeha ambony eo de midika teny eo ambany io il a fait descendre sur toi le livre avec la vérité zany hoe nampidinina any aminao izy zany boky miaraka ny fahamarinany confirmant les livres descendus avant lui ary misy boky zay nidina tany alohan'ny tany zany et il fit descendre la Torah et l'évangile zany hoe tena manaiky mihitsy zany ny silamo fa tena izy ndray no napidina an'ity ino moa Torah ty sy ny évangile satria raha vaketsika eo amin'ny andininy faharoa ao amin'ny Ali Imran andininy faharoa zany de zao mivolaza ao Allah pas de divinité à part lui zany hoe tsy misy Andriamanitra ankoatra anazy zany le vivant lay marina celui qui subsiste à part lui-même zay misy amin'izy tenany ihany zany dikan'izay hitantsika tsara zao fa tena misy sary hafa mihitsy zany ty hitantsika tokoa ka tsy maintsy ampahafantarina ny olona hoe aiza ny tokony andianina raha teny tadiny famonjena zay ny asany Eliazy Elia monjy ny olombelona rehetrarehetra fa tsy hoe hoe le olona miantso an Jesosy reny ihany no vonjena zay te andeha mandeha rehefa tsy te andeha mahazo mijanona ohatr'izay koa zany tonga koa zao ny fiantsonany silamo hitodika any marina am'izay hoe mba jereo am'izay ny marina fa ao anatin'ny bokinareo ny ka misy hoe manaiky mihitsy ny fisin'ity sefer Torah ny jiosy ty nareo io ary lazaina mihitsy ny fa lay Andriamanitra mihitsy no napidina an'io de le Andriamanitra ny silamo tena zavatra goavana be ny voalaza eto hoe ny Andriamanitra ny silamo no napidina ny Torah ny jiosy ho arany jiosy ary ny évangile moa zany lay testamenta vaovao zay misy ny tantaran'lay zanak'Andriamanitra lay zanak'Andriamanitra zay natiny sohatra masina ny aty amin'ny jiosy zany zay tsy ekeny zareo silamo mihitsy ny hoe zany zanak'Andriamanitra zany tsy mexiste satria tsisy Andriamanitra miteraka ozy zareo hitareo tsara rehefa misy problème hafa koa zay zany hoe tena misy sary mahavariana mihitsy zany am'ty tenin'Andriamanitra ty iza marina zany no tena misitona ny marina fa aloha rahantsika aloha zany hoe lohateny iza ny tena mitantaran'ity Andriamanitra ty ka tena manana ny marina ny coran ny silamo ve sany sefer Torah ny jiosy reo ihany ny afaka mifanatrika matra satria reo no samy mitantara aleo ifanatrena izy zany hoe tsy koa ny mampiady an'le boky fa mijery ny fahamarinana ao anatin'ilay jivosohatra de zay no jerevantsika zany fa de efa mahazava mihitsy neto fa ny Andriamanitry ny silamo araka ny teneny de ny Andriamanitry ny silamo na nomen'le Torah ary na nomen'lay testamenta vaovao na ny vaovao mahafaly ny évangile zay misy an'lay hoe YAHOSHUAH zay novainy zareo mianarana hoe Isa zay de ny kristianina santrika moa zany nanao anazy hoe ino moa a Jésus Jesus misy manontany hoe nareo hoe kristianina mariro aloha fa zay tsy kristianina tade mahitsy be fa zany Kristy zany mantsy fa be deabe no manaovan'izay anarana zany zavatra hafa fa izahay de tsy kristianina Elia zany tsy kristianina fa Elia de mpanaradian'ny YAHOSHUAH ilay voahositra lay arabo zany zay fa zany anarana kristiana zany rehefa simba mihitsy zany anarana zany ka zay tsy miditra am'zatra efa sadasada be nanaovan'ny olona anazy zany de tsy mety tsony zany fa ny tena marina sy tsara sy madio de hoe manaradian'lay YAHOSHUAH lay voahositra idirantsika ihany zay rehefa kekelo satria na ny boky silamo raha manaiky an'io YAHOSHUAH io fa novainy anarana fotsiny izy hoe Isa ho hitatsika zay rehefa kelikany aory indrindra kely eo fa aleo toy atsika ty
zany hoe manovoanomboka zany tsika dia mahita mihitsy ny fa manaiky ny inona moa manaiky ny sefer Torah ny jiosy a ny bokyny coran any silamo mazava iny zany mbola anampy toko sy andiny ihany tsika zany a aleo ampina kely foana izy de amizay de mba manina moa mba complet tsara amizay ny soratra anareo mbola avaketsika koa zany a ao amin'ny bokyny almaida ny fanratana almaida zany de ohatran'izay maida zay al de maida almaida 44 de vaketsika ndray zay almaida 44 zay a mbola jerevana kely izy a almaida almaida 44 almaida 44 zany zany hoe voasoratra amin'ny teny maro zany fa tena misy mihitsy ny Torah. Mais comment te demanderait-il d'être leur juge quand ils ont avec eux la Torah dans laquelle se trouve le jugement d'Allah? Zany hoe entonay zany teny de mametraka mihitsy ny fa io Torah io zany no misy ny jugement ny Allah. Zany hoe lay Andriamanitra ny silamo zany a ny fitsarany zany de mipetraka ao anatin'io Torah io ka mazava ho azy zany fa an'lay Allah zany lay Torah raha am'zany hevitra zany tokoa. Efa zatra efa mahavarina aloha zay hoe feza marina tompon'le Torah zany ity Allah ty ve ny tompon'io Torah io sa YAHVAH peraka dao zany fantany satria iarahantsika mita marina zany fa tena andry zareo silamo ty Torah ty raha zao sara mandeha zao satria ao lay fitsarany Allah ny olombelona zany mazava ho azy ny jugement ka itsitra moa ny jugena fa ny olona de ao anatin'ny Torah ny jiosy le izy zany. Et puis après cela, il rejette ton jugement. Ces gens-là ne sont nullement les croyants. Il y a fait la fa mametraka tsy zany hoe mazava be ny teny hoe tena misy an'lay Andriamanitra Allah ny silamo ny sefer Torah ny jiosy avarina aloha zany zay jerevantsika famarihana ijery teny hafa ndray akotsika aloha na izany azafady mba ho fianona tsara le izy hoe voaporofo ny teny ela fa tsy haiko hoe tsy voaporofo de vakitsika ndray ny teny eo rehetra amin'ny boky Mariam 12 ndray no vakitsika zany za zao fa lasa ndray le boky teo Mariam io vatatena karandazy aloha Mariam 12 mbola manaporofo zany eto de fa sara pitero amizay hoe vakitsika izy technicienne YAHVAH tiens fermement au livre la Torah. Nous lui donnâmes la sagesse alors qu'il était un enfant. Zany hoe tena ity olona resany ety zany de hoe tazony tsara ny boky Torah iny aminao fa nomenanao mihitsy izy ny fahendrena raha mbola kely ianao. Zany hoe tena mipetraka mihitsy zany fa ao amin'ny bokyny silamo zany tsy azo milavina fa manaiky ny bokyny Torah zareo de ny sefer Torah ny jiosy zany zay. Ka rehefa hitatsika zay daholo jerevantsika aloha hoe iza marina ny marina ny sefer Torah ny jiosy ve ny marina zay any jiosy maisraely any sa le coran ny arabo iza ny marina de tsy maintsy miverina any amin'ny daty ary tsika satria raha ijery ny famarinanjavatra aloha tsika de tsy maintsy ny daty sy ny teny eo aminy mazava ho azy inona ny teny eo aminy de inona ny daty zany. Voalohany indra aloha ny daty ny sefer Torah de tany amin'ny taona moins 2000 tany hoany ary izy eo raha moa tateorina de mozaraina ao anatin'ny sinagoga ary araka ny filazan'izay efa mitahiry ny fitantara any boky Wikipédia any de tany amin'ny taona moins 1000 tany hoany de misy any ny atao hoe fizarana an'ireny sefer Torah reny any amin'ny sinagoga zay zany zay sary zay ka hojerevantsika tao zany araka ny
zavatra nisy tamin'ny mpandinika ary afaka mandinika atao moa zany ny pikaroka fa tsy malalavitra an'izay teneny ely fa misy zany teniko zany satria raha nisy zany ny fisiny zany boky sefer Torah zany de nisy tany amin'ny taona moins 2000 loha tsy aloha re jery amin'ny tantaran'izany boky ny sefer Torah zany lo jerevantsika tsara ao anatin'ny boky ny Wikipédia sy ny maro samihafa sy ny rakitra ny teny azony olona zany. Ity ara misy boky anankiray zany tia ity moa zany nalaiko avy eo anatin'ny boky reo pikaroka reo ty manana teny maro be moa reto pikaroka reto zany satria pikaroka zareo de namoaka nyty fanambarana ty zareo de nitsongaiko tao anatin'le boky le izy zany. Izy ty zany ancien hébreu alphabet chart eny titran'izy ty zany ancien alphabet hébreu io zany chart io zany izy io atao ampidinika io zany hoe ateny hébreu zany izy ty reo zany ny alphabet hébreu de manome ny daty zany ra zareo hoe tamin'ny taona firy ny daty nivoan'izy io io ny daty zany in use between 2000 before YAHOSHUAH and 1000 before YAHOSHUAH. Zay zany dikan'izay zany hoe nampiasaina talohany moins 2000 ka hatramin'ny taona moins 1000 talohan'ny l'an zéro ny dikan'izay zany. Zany hoe nisy affaire Torah ny jiosy zany dikan'izany araky ny efa fantatriny be sy ny maro manam-pahaizana moa moka be dia be mitony fa nosongaiko manokany ty ao amin'ny ancien hébreu recherche moa ny atanareo anazy eo ambany io ancien hébreu recherche centenaire zany hoe zareo hébreu zany manao fikarona koa zany miaraka amin'ny manam-pahaizana de navoaka an'izay zareo hoe tany moins 2000 io ary nampiasaina zany ty langue hébreu ty amin'ny alphabet hébreu de misy hoe colonne 1 zany nampiasaina tamin'ny taloha de colonne 2 nampiasaina tamin'ny taona moins 1000 ka hatramin'ny moins 100 de ny colonne 3 zany nampiasaina tamin'ny taona moins 400 ka hatramin'ny plus 100 zany zay le zany zay de eo zany tsika mahita mihitsy hoe moins 1000 ka hatramin'ny plus 100 moa fa tsy hoe moins 1000 ka hatramin'ny moins 100 moins 1000 ka hatramin'ny moins 100 le faharoa de eto zany tsika de mahita mazava mihitsy hoe efa tany amin'ny taona moins 2000 nisy affaire Torah jiosy nefa nisy ametsika fanamporofona ray ndraisa tsika ao anatin'ny Wikipédia ny jerevantsika zany ao anatin'ny Wikipédia zany hoe ny nanomezana ty fanomezana ty ino ty affaire Torah jiosy ty zany rehefa mamoaka an'io zany zareo de ato zany Wikipédia ty Wikipédia ty vakitsika ty de zao ny voalaza rika hatramin'ny don du sefer Torah don du sefer Torah zany zay moa zany zany zao le don des nouveaux sefer Torah à la synagogue est souvent l'occasion d'une fête joyeuse avec des chants, danses et prières. Cet usage remonte au premier temple tany amin'ny mbola tsima zany ny tempoly Jérusalem vers 1000 avant YAHOSHUAH vers 1000 avant YAHOSHUAH ona moa zany ianareo zany ohatrany tsy fanaraka mihitsy zany zay zany hoe efa nisy tany amin'ny taona moins 1000 zany ny fizarana ny sefer Torah tany amin'ny sinagoga any misy zany le sinagoga moa zany toerana hafa le ohatrany hoe tempoly majinijinika zany ohatrany hoe raha amin'ny raha tao amin'ny fanjakana eo sama hoe VP zany le fiangonana kely any faritany sy ny karazana de neny zareo zany ny fizarana ny sefer Torah de efa nisy tany amin'ny taona moins 1000 any amin'ny sinagoga zany hoe efa misy tany taona efa ela be ny sefer Torah tany amin'ny taona moins 1000 efa fantatra fa nisy efa nisy izy tany amin'ny taona moins 2000 moa de efa nisy izy zany efa nijerevantsika teo fa ny fizarana azy tany amin'ny sinagoga na tany amin'ny fiangonana kely de nihita tany amin'ny taona moins 1000 tany hoany talohan'ny l'an zéro zay zany mazava tsara zany amintsika fa misy proof tsara zany hoe nisy affaire Torah zany de nefa existe tany alohan'ny l'an zéro tany amin'ny moins 2000 nefa ny existe izy de ny fizarana anazy tany amin'ny sinagoga kely reny zany na ny fiangonana kely de tany amin'ny taona moins 1000 tsy azo lavina zany zay dikan'izay efa tranainy izy zany
hojerevantsika am'izay zany nanao nandray ny ny coran silamo raha matoa zany teny anty a mbola fitiavana anareo olombelona mialohany anam-potena anareo vo miteny mihitsy ny ely aho hoe mba maiza mitodika tsisy nina azy nareo atao tsony am'ty taninareo ty fa tonga ny fanam-potena anazy de mamerina ho an'ny olombelona rehetra hoe miverenany am'le tompon'ny tany zay anapotika an'ty taninareo ity fa tsy azy nareo alana tsony zany fa mandeha zany am'izao tsika miteny zao ka dia ny mbola sy tonga eo aminao ny tantara maiza anao mitodika ny dikan'izay zay ny anton'ty famonjena ty hoe vonjena daholo ny olona rehetra na iza mba tsisy tsony a ho tratra ny fampitana zay nanjao azy satria tena be ny voafitaka am'ty nareo mpanota ty nareo mpanota nge zao mavotana tsy ho lasa mpanota e tsy ho mpanota tahaka ny ely azay rehetra tafaraka tamin'ny ely de lasa tsy mpanota intsony tsy mba nirinao ve zany ary matonga ianao mivavaka de ho lasa tsy mpanota ny tanjony anao raha mbola mpanota zany aza mana tena noany am'zany Andriamanit'Abrahama zany tsy tonga any amin'ny Andriamanit'Abrahama zany ny mpanota fa za ampiresapiresan'olo ianao fa zatra tsy isy zany overany amin'ny afobe anao na farimy rehetra afo zay ny fefarahanao no zany a tandrematsara lao rehefa kitsika hoe arany coran jiosy ny coran silamo kosa mahatampotoana firy a de hojerevantsika ndray koa zany zay ato am'ty bokyny coran ty a efa tsika voke ao anatin'ny Wikipédia koa ny atantsika an'ity zany date de parution ny bokyny silamo zany a de proclamé tany am'y taona plus 612 plus 610 ka hatrany amin'ny fino zany hatrany amin'ny 632 anois zany proclamé de 612 à 632 et misy édition entre 632 634 sy maro samihafa zany hoe nanodidina tany am'y taona plus 610 tanois zany a vo nisy zany atao hoe coran silamo zany coran silamo fa tsy coran jiosy fa coran silamo satria any silamo io na zareo musulman zany hoe boky efa taty orina ary izy io moa tsy boky mitoy amin'iny jiosy a tena boky hafa tena hafa ko raha tsy zany ve nanarale Andriamanitra ao a tsy mitoy am'le any jiosy a YAHVAH no misoratra neny coran silamo kosany a YAHVAH no misoratra izy am'ireo zany hoalaina satria samy miteny hoe samy mahafantatra an'io Torah io ka raha nenao zany dady zany tsika aloha avokako tsara ty sodraisan'ireo hoe tokony le tena original mihitsy fa tsy le apahapanaka loatra ndray de ty izy io zany titre hoe coran avokatsika io zany coran le tantarany coran zany de mitantara be deabe moa izy io hitatsika am'izay eo ambany eo am'izay izy any ambanimbany any am'izay zany le hoe auteur parole divine selon les croyances musulmanes sy ny maro samihafa zany de date de parution am'izay eto ambany eto iny le nasiko anareo teo date de parution proclamé de 612 à 610 à 612 jusqu'à 632 zany hoe tany am'y taona 610 tanois zany no ny existe zany coran zany tsy azo laona fa miara mahafantatra an'izany rehetra rehetra fa ny tena mipetraka ary raha ijeryn'ny famarina na tsika amin'ny maso tsy miangatra raha ijeryn'ny famarina tsika amin'ny maso tsy miangatra hoe iza zany tokony ho arahana am'izao hevitra zao satria samy milaza hoe Andriamanitr'Abrahama daholo reo boky anankiroa reo ary samy hoe mitazany hoe mitazony ny Andriamanitr'Abrahama raha nijerevana nefany a ny daty zany de ny daty ny Torah tany am'y taona moins 2000 efa ny existe al izy ary taty am'y taona moins 1000 tatya de efa misy mihitsy ny ao anatin'ny Wikipédia manamarina an'izany hoe tena ny zaraina mihitsy ny aza nina moa ny Torah tany amin'ny synagoga le fiangonana kely reny zany hoe misy fanifizarana ny Torah amin'ny synagoga zany hoe efa boky tranainy efa tany alohabe zany ny Torah izy zany no mirakitra ny teny tany aloha indrindra zany de iza moa zany raha mijery moana zany de iza zany no raisinao lay tatika hatramin'ny taona plus 600 ve aty am'le taona plus 600 ny silamo ve no ahitana ny famarinan'io Andriamanitr'Abrahama io sa le tany am'y taona moins 2000 tokony afantarana ny marina aminazy ao maso tsy miangatra zany de tandeteny dao rehetra hoe le tany amin'iny moa
le tany amin'ny lamoin 2000 no jerevana fa any mirakitra anazy marina be ny teninao ary zay koa ny tena marina zany ary jery zatra avy anao fa tsy ny original foana ny jerevanao de nitranainy indrindra ary tsika ohatra ny hoe ny tany ary raha ohatra n'izany misy problème ny tany de tsy maintsy jerevana zay tompony tany aloha indrindra tany fa tsy le aty orina kory hoe taiza ny evin'ity tany ty va miakatra amin'ny tribunal de tsy maintsy karohana zay de tsy maintsy zay ny te authenticité zany izy ny authentique ny tany aloha indrindra zany de mazava be zany fa zay manana le taratasy normal tranainy indrindra izay tompony tany io fa tsy le taty orina zay mety teny hoe zay ny tompony le tany fa zay tany aloha indrindra tany zany zay zany ny famarina ny teny sy ny famarina ny fanambarana zany tsy zavatra azo lavitsika mihitsy zany kely azy de eo le fantena napetraka am'izay raha hoe iza zany ny diso de aleotsika aloha hametraka an'ity sary mandeha ty hoe iza nanoratra n'lay bokyny sefer Torah aloha atsika mahafantatra tsara fa ny nanoratra ny bokyny coran de arabo nanoratra an'io aloha tsy azo lavony zareo tsy fa arabo nanoratra an'io ny nanoratra ny sefer Torah jiosy kosa ania Moshe ny nanoratra an'io Moshe ny nanoratra anazy ka izay indray no jerevantsika hoe ny coran ve de manaiky any Moshe zay aloha jerevantsika ndray zay ndoara manaiky any Moshe fe satria voalaza mihitsy fa Moshe nanoratra an'io donc avakitsika aloha zany ny ohatra anakaiky am'izay zao misy ny teny Exodus 24 firme izy vakitsika aloha ny Wikipédia amin'ny Wikipédia ndray tsika miteny de ny livre ny Genèse zany zao misy aniny hoe manoratra anazy zany vakitsika ty le livre de la Genèse zany ao anatin'ny Wikipédia isoratra ambony zany hoe reo manam-pahaizana mpandinika mandeha tany zany no namoaka nyty fanambarana ty de ny bokyny Genèse ny bokyny rehetrarehetra io zany iza nanoratra ny bokyny Genèse io bokyny Exodus ny rehetra de manamarina zao io zay izy io Genèse livre de la Genèse premier livre de la Bible misy sefer Torah mazava azy ataonjare hoe Bible satria Bible nefa taty orina zany nandika de to Bible fa ny tany aloha tany ny anarany any jiosy dia sefer Torah azy fony mo anarany io amin'ny jiosy fa ny efa firenena manovanova hoe Bible zay titre dans le Tanakh kosa izy sefer Bereshit ka ny dikany Bereshit moa le hoe commencement na le hoe Genesis zany auteur traditionnel izy ny auteurn'izy io zany hoe nanoratra anazy io de nambaran'zareo ato mihitsy fa Moïse nanao an'io de auteur selon l'exégèse zany zany raha misy fanamarina hafa zany de hoe misy un ou plusieurs auteurs anonyme zany hoe mety misy mpanoratra hafa ihany koa zany fa reny moa le natambatra Moshe daholo le fanoratana de natao tao anatin'ny boky anankiray ny antony satria Moshe nahazo didy hoe sorato ty de nisorata amin'ny Moshe do raha vakitsika zay tantara zay ao anatin'ny sefer Torah ny jiosy ao amin'ny bokyny Exodus toko 420 hoe nahazo teny Moshe hoe nanoratra ny teny izy zay nataony YAHVAH Exodus toko 420 io andininy faefatra zany hoe lay tantarany bokyny Genesis ny Exodus Leviticus Numéry ary ny Deutéronome zany de boky nosoratan'ny dadabe Moshe daholo reny ary Moshe nanoratra ny teny rehetra nataony YAHVAH de ny fomaraina koa izy ka nanorina altaraty ambodiny tendrombohitra sy tsangamaty 12 araka ny firena Israely 12 zany hoe i Moshe mihitsy ny zany ny tena mpanoratra an'ity sefer Torah ity mazava be eo andin'ny faefatra mivandravandra be io hoe ary Moshe nanoratra ny teny rehetra nataony YAHVAH tsisy afaka miady tsony zany tsy hiteny hoe olo-kafa nanoratra an'io zany hoe ny sefer Torah zay tany aloha tany zany de i Moshe mihitsy no nanoratra ny reny rehetrarehetra reny araka ny voalaza ny sefer Torah de miboky eo amin'ny Exodus bokyny Moshe zany dao jerevantsika raha manaiky amin'ny Moshe ny silamo fa raha vao manaiky amin'ny Moshe ny silamo
de tsy azo idivirana mamarina ny sefer Torah fatra de marina sefer Torah io tsy azo idivana ntsony io fa raha miady am'izany anao de efa miady am' zatra tsy mety ntsony ianao satria raha vo ekenao ny famarinana n'ity mpanoratra ity nefa le mpanoratra ao anatin'ny bokyny sefer Torah ao ny anarany Moshe no anarany ary amin'ny sefer Torah fa novain'ny coran ny silamo hoe Moussa le izy zay ny fiantsoan-jareo anazy io fa voalaza daholo moa zany mahay an'izany daholo rehetrarehetra de andao jerevantsika ary hoe manaiky any Moshe hoe ny coran ny silamo fa raha vao manaiky nareo ho jerevantsika eo de aleo am'izay mitodika makany amin'ny marina zay ny fahendrena aleo makany amin'ny marina am'izay de ny anjarany Elia de manazava sy manapirofo rehefa tsy mety miaino moa nareo de efa nareo ny anareo fa anjarako ny manapirofo tahaka nanapirofoko taonreto olona mpiantso anjo jiosy hoe tsy mety ane eo ataonareo fa diso be eo ataonareo jereo ny afanareo mpanota ary na ny bokyny coran ary de milaza mihitsy fa ny silamo de mpanota daholo ary ny zava-doza mitsipy any amelo daholo izy rehetrarehetra ary fantatra io zareo zany fa aveo ny vo hoe hosotomina tsy kelikely tao de eo le fa ny tena apetraka ambolo apetraka aminareo sady mbola idirantsika hoe ahoana ny fomba ialanareo amin'io elo io satria fo anatin'ny bokinareo zany za navitra ny diako anavitra rehefa olona de vavotana tsy misy akifidy zany ny tena be fitiavana manavitra ny rehetrarehetra ary olombelona daholo nareo de avotako ataonareo ahoana ny miala amin'io nareo efa mitsipy any amin'ny elo io aiza ny solutionareo am'izany de aza atao valy boribory fa tena atao valy tena hoe tena vrai solution mihitsy satria mbola anatin'ny bokinareo na mbola misy miteny ihany koa hoe tsy manana fanamerina olona ho lasa marina ny ao aminareo ao voalaza anatin'ny bokinareo zay tsy manana fanamerina hamerina olona ho amin'ny marina zany hoe tsy afaka ho lasa hivadiky olo marina de ahoana zany ialana ao anatin'io elo io zany am'izay hevitra zay fa antena mipetraka maty zany de makany amelo de ahoana ny ialana atao zava-dozany e zany tsy haiko nefa mba henonareo zany fa fa be de be moa mahay an'izany hoe fifampiresana amin'ny olona zany de hoe eny mazao izy fa misy zany de ahoana ny ialanareo tao de eo am'izay vao samy hoe samy miteny zay tianytena de io de zatra tsy mandeha milony mihitsy le teny fa satria matoana hoe hiala ao amin'ny elo voasazy anao matomaka ao bedy nanao tsy mety de any ny anjarany manao ratsy rehetrarehetra zany ny mpijanganjanga ny mpangalatra ny mpanao dratsy mpanao mpisampy tady any amin'ny farimy rehetra afo any amin'ny elo ny dikan'izany ataonao ahoana ny miala tao fa raha ny bokin'Andriamanitra tika hatramin'ny sefer Torah ny jiosy zay tonga ao de tsisy mivoaka ntsony tady dionareo zay tsisy tafahala ao zany ka izay no jerevantsika hoe manaiky ny sefer Torah ny jiosy ve manaiky an'ny Moshe ve ny coran Moïse zany Moïse amin'ny katolika romana sy ny protestanta Mosesy amin'ny sefer Torah ny jiosy original Moshe amin'ny silamo kosa amin'ny coran Moussa raha ihany reo ndao jerevantsika ala izy de ndao alohantsika jerikaliko an'izay teny zay tsy maintsy karona kely le teny manaiky ny mpaminany ve aloha zany ny coran zay aloha ny vakitsika voalohany de vakitsika mihitsy ny manaiky ny mpaminany ny rehefa mpaminany de ekeny silamo ao amin'ny bokyny Al-Bakara 39 Al-Bakara 39 ny vakitsika somary mbola jeriketsika zany Al-Bakara 39 asika aloha mbola fakiariko an'izay letsika aloha zany Al-Bakara fimoa vakiko 39 36 37 38 39 voilà Al-Bakara 39 io izy io izy moa zany messager voilà aleonao avakitsika hatrany amin'ny 38 izy ty 38 39 nous dîmes descendez d'ici vous tous toutes les fois que je vous enverrai un guide zany rehefa mandefa guide any aminareo za mpitarika zany
mpilolarana. Ceux qui le suivront n'auront rien à craindre et ne seront point affligés. Zay rehetra manaraka azy zany dia tsy manana zavatra manahirana azy na zavatra mety ampioro na ampitaotra sy ny karazana zany manodidina an'izay. Et ceux qui andiny fasi amin'ny telopolo et ceux qui ne croient pas à nos messagers, ary nizany izy tsy mino andreo iraka anay messager nareo an'ireo prophète moa zany tianytenena am'izany, et traite de mensonge nos révélations, ary manao hoe laingany zavatra nampitainy amin'ireo messager reo. Ceux-là sont les gens du feu. Reo olona zay manohitra an'ireo mpaminandreo na olona ny rana ireo zany de olona ny afo reo, où ils demeureront éternellement. Zany hoe raha vao tsekena zany ny tenin'ny mpaminany de maty any amely mandrakizay anao. Ils demeureront éternellement dans le feu. Zay zany hoe tsy maintsy ekena ny tenin'ny mpaminany. De tsika nefa mahafantatra tsara fa tsisy mpaminany talohan'ny Mose zany tena izy. Mpaminany israelianina ny voalohany indra raha resaka mpaminany resantsika. De ndao jerevantsika raha hoe ny amin'izay sary zay aloha voalohany aloha zay. Tsika aloha jery ny teny manaraka zany ao amin'ny albakara ihany koa mbola 98 de teo ihany zany any amin'ny 98 le tsika no mijery albakara 98 inandre ny voalaza ato aloha de rehefa tsika tsikelikely izy zao albakara 98 zany albakara 98 dit lazao quiconque est ennemi d'Allah, iza zany fahavalony Allah zany io le lazaindreo andre mpanotanjareo iny anarany, de ses anges de ny anjely, de ses messagers anitrany messager zany, de Gabriel et de Michael. Hitanao tsara fa misy Gabriel sy Michael ao zany terme Gabriel sy Michael zany efany ary boky ny sefer Torah hitantsika an'izany. Allah sera son ennemi, de miady aminazy zany io Allah io zany, car Allah est l'ennemi des infidèles. Satria io Allah zay Andriamanitra ny silamo io de fahavalony tsy mankatoro. Zany hoe tsy maintsy ekena zany ny teny messager na mpaminany, fa raha tsy zany ennemi an'io Andriamanitra io zany ianao. Mazava zany fa hojerevantsika hoe mpaminany ve eo amin'ny izy moa i silamo ao anatin'ny coran i Mose sa tsy mpaminany, fa raha vao mpaminany Mose de tsy maintsy ekeny silamo zany ny tenin'ny Mose satria izy ny voalohany tamin'ny mpaminany rehetra ary ekena ao anatin'ny ekeny zareo ny boky ny Torah, ka ao amin'ny boky ny Torah ny misy an'ny Mose tsy misy akoatran'izay mihitsy. Roa zay ndray tsika ro jery ny fanontelo zany hoe aiza indray ny ahitantsika ny teny de mbola mio albakara io any fa any amin'ny andininy fa 253 ndray no vakitsika lavitavitra ihany izy zany 253 mbola lavitra 260 midina ketsika zany fa lasa lavitra loatra indray. Lasa aloha fa tena mikaroka be tsika 200 firy moa teneko teo 55, 54, 53, voilà. Ino tsara ary ty parmi ces messagers nous avons favorisé certains par rapport à d'autres. Il en est à qui Allah a parlé. Zany hoe misy amin'ireo mpaminany sy messager reo de misy ambony grady kokoa par rapport amin'ny rehetra zany. Il en est à qui Allah a parlé. Ah de misy ny resany Allah moa zany. Et il en a élevé d'autres en grade. Izy adolo moa zany ty nampiakarana grade ty. Ah Jésus moa ny teneny zareo ato. YAHOSHUAH moa zany ny tena marina amin'izy zany. Tereo fa niova daholo moa zany anaran'izy. Ny silamo hoe Isa ty natao eny Jésus no adikany eto zany. Amin'ny YAHOSHUAH fils de Marie, Maria moa zany.
nous avons apporté les preuves et l'avons fortifié par le Saint-Esprit. Zany hoe Yahoshua io zany voalazany zareo amin'ny bokin'ny coran de tena manana ny fanahy masina ary miavaka amin'ny mpaminany rehetrarehetra zany raha ny voalaza eto zany. Et si Allah avait voulu, les gens qui vinrent après eux ne se sentaient pas entretués. Sy mahasimia zany tsika moa zany ajantsika tso tia ny ty tsy apetraka de hoe tena misy mihitsiny a ny ambony grady mihitsiny ary a am'ireo mpaminany reo isan'ny zany a le zanaky Maria i Yahoshua voalaza amin'ny bokin'ny silamo mihitsy zay. Izany hoe raha am'izany teny zany a de tena mametraka mihitsy ny bokin'ny coran na ny coran zany fa tena manaiky mihitsy ny zareo fa nalay Yahoshua zay nateraky Maria zany a de tena manana ny fanahy masina ary menay mihitsy izy ny proof fa tena mena azy ny fanahy masina ary namafisina tamin'ny fanahy masina mihitsy izy zay. Ary iala mihitsy izy a no miteny an'izay zavatra zay. Ka eto zany de manametraka mihitsy ny mpaminazy zany de tsy maintsy ekena teny midika an'izay do raha vakitsika am'izay zany de ary manahoana ny fanekeny zareo any izy mo any Moïse zany nay Moshe nay Mosa de manaiky amin'ny Moshe izy a ao amin'ny bokin'ny Al Imran manaiky any Moshe am'izay ve zareo a ity io zany no amaranantsika ny amin'ny androany hoe manaiky any Moshe ve ny korano na ny coran silamo fa raha vao manaiky izy zany am'izay teny mikoritritra zay a mazava ho azy fa ny sefer Torah jiosy ny marina fa diso zany ny coran am'izay teny rehetrarehetratsika teo zay nanome profo a ary tsy miteny ny sefer Torah no navokako teto rery fa navokako mihitsy ny coran mihitsy namoahako anazy am'izay reo mahita hoe tsy niangatra akorina hoe te ametraka andrio marina diso fa satria io samiara amin'ny teny fanjaleo ny tantara sy ny zatra ny soratany no namarina izy ny tokony ho arahana de mametraka am'izay ny teny eto amin'ny boky ny Al-Imran 84 Al-Imran 84 mbola mareko fa fitiavana to zao teny sao fitiavana ny tsy ahitanao veriny amin'ny hery de tena teneniko ianao ka anao zay efa sairakira anao hoe tena ho zava-dosany anjonao firy moa teneniko teo 84 Al-Imran 84 voilà. Laoary dis lazao Al-Imran 84 nous croyons en Allah mino any Allah zany zareo à ce qu'on a fait descendre sur nous am'izay rehetra nampidinina tamin'ny olona tamy zareo zany amin'ny bomy silamo zany esako zany à ce qu'on a fait descendre sur Abraham zay nalefa tao amin'ny Abraham en Ismaël tao amin'ny Ismaël en Isaac zany hoe ao anatin'ny bokin'ny sefer Torah daholo zany resahany zany en Jacob et les tribus zany Jacob zany de tsika ho mitantarany bokin'ny sefer Torah ny jiosy zany et à ce qui a été apporté à Moïse tena mazava tsara fa Moïse zany de tena mpitondra teny mpaminany mihitsiny a Yahoshua zany de ataoko Yahoshua satria fantatra fa Yahoshua ny anaran'le atao izy io de zany de ataontsika an'izay et aux prophètes de la part de leur Seigneur zay izy zany hoe io zany de mametraka mihitsiny hoe izay rehetra ny silamo zany de mino a prophète azy jusqu'à hatrany amin'ny Yahoshua zay nataony zareo Jésus na Isa hatrany amin'ny Moshe na i Moïse zany ekeny zareo zay ataony amin'ny Mosa manaiky an'io mpaminany io izy zany hoe mazava be zany fa tena tsy afaka mandà zany ny silamo na ny coran hoe zay mitsipaka ny Moshe de tsy mety zany teny zany ary lavina marindrano kosa zany satria niara-nay ny teny teo tsika ary mibokinareo no nyteny zany tsy namorona mihitsy ny Eliana ny kely ara famonjeny ty migadona ny loza am'ty taninareo ty adidiny Eliana mamonjy rehefa sy teo vonjena de anao ny anao efa naheno anao zay ny menanao marina ny faniriko vovonjy anao zay ndreo jery ny teny manaraka zany mbola jerefatsika ndray ao amin'ny bokin'ny Mariam 51 Mariam 51 ndraiky jerefatsika zany aiza ndray misy an'izay Mariam zay Mariam 51 Mariam 51
et mentionne dans le livre de Moïse, de Moshe, c'était vraiment un élu et c'était un messager et un prophète. Tena manizingizina mihitsy ny silamo. Mario tsara fa zany Moïse zany na Moshe zany, c'était vraiment un élu. Zany hoe mario tsara anatin'ny bokyny silamo zany Moïse. Fa i Moïse de tena na Moshe zany na Mosa de tena olona voafidy tena mpitondra teny ary tena mpaminany, prophète, messager et zay sady tena élu izy tena voafidy izy fa tsy hoe tsy voafidy fa vraiment un élu. Zany hoe tena olo voafidy iny ka tandremanao tsinitsindrany iny nareo, zany dikan'izany teny zany. Tanareo zany zany hoe tsy azo laviny silamo ntsony ao anatin'ny coran ny zareo mihitsy ny famarinany Moshe, enina ny zavatra nyteneniny Moshe arany. Fa i Moshe am'izay no hiteny amintsika hoe izy nanoratra ny bokyny Genesis io fa jerevantsika teo le teny. Mazava azy zany fa tsy azonareo laviny io hoe ka misy teny diso ahoana ny anadisonareo ny teniny Moshe. Satria hoe ny teniny Moshe de tena marina ka ny teniny Moshe tany amin'ny taona moins 1500. Ahoana zany ny andavanareo an'izay? Tanareo am'izay tsy possible. Sady mitsipaka ny teninareo nareo raha vao manipaka ny teniny Moshe de tsy azo atao zany. Mazava zany fa dana miverina makany amin'ny CFR Torah ny jiosy fa zay ny fahendrena. Rehefa teo vonjena dana miverina makany. Rehefa tsy miverina any de teninareo ihany zao no miteny hoe tsy mety io ataonareo. Tsy zany namorona. Dana vakeo tsara ny teny. Mbola jery teny anakaiky andraytsika aloha na marina zany mbola apitsika foana ny teny ao amin'ny bokyny Al-Bakara 51. Al-Bakara 51 eny vakitsika. Zao. Al-Bakara 51 ndray. Et rappelez-vous, lorsque nous donnâmes rendez-vous à Moïse pendant 40 nuits, ary tadin'ireo tsara fa rehefa nanome rendez-vous tamin'ny Moshe zay tao anatin'ny alina 40 nuits zany izy le niakatra teny ambony tendrombohitra zany. Puis en son absence, vous avez pris le veau, todika amin'ny Israeliana indray izy io. Zany hoe tao anatin'ny tsy nateo anazy de nandray ny vatotrombolana reo de pour idole, ary nataonareo idole izy nataonareo iny moa sarivongana zany. Alors que vous étiez injuste à l'égard de vous-même en adorant autre qu'Allah, de nivavaka tamin'ny ombonareo zay tena tsy mety mihitsy iny eo anatrehan'ilay Andriamanitra ny silamo zany zay natsiny hoe Allah. Hitanareo am'izany fa tena resaka jiosy ny resany eto, manaiky zany ny silamo fa i Moshe de tena niakatra teo tendrombohitra ary ny nahafantarana zany tantara zany nefa nia de ao amin'ny CFR Torah ny jiosy zay tany amin'ny taona moins 1500 zay mifanalavitra velively amin'ny bokyny coran zay taty amin'ny taona plus 600 tsy mifanakaiky mihitsy ny daty. Ka raha maheno zany teny zany tsika de tokony andinika tsara mihitsy zany hoe azo lavina ve ny tenin'ny CFR Torah ny jiosy de ndao jerevantsika am'izay ny tenin'ny Moshe fa mbola fanao am'fisany hoe tsy azo lavina ny tenin'ny Moshe zany ozy ny bokyny coran ny silamo mihitsy hoe tsy azo lavina ny tenin'ny Moshe. Izy mihitsy no teny zay fa tsy zany namorona. Ndao ry jery teny hafa farantsika ao anatin'izay any ao amin'ny bokyny amin'ireto zany 163 somary lavidavitra kely. Amin'ireto 162 160 itony moa zany de tafiditra daholo ny mpaminany rehetrarehetra zany nous t'avons fait une révélation
comme ny fimano hoe denan'ny fanambaranareo zay tahaka nataony tamin'ny hoe nefa zany Noé zany de titsika fa ny amin'ny sefertorany jiosy au prophète tamin'ny mpaminany rehetrarehetra nous avait fait révélation à Abraham no fanambarana tamin'ny Abraham zay tamin'ny Ismaël tamin'ny Isaka tamin'ny Jacob au tribu tamin'ny firenena tamin'ny foko rehetrarehetra zany tamin'ny YAHOSHUAH tany amin'ny Job tany amin'ny Jola tany amin'ny Aaron tany amin'ny Solomon et nous avons donné le zabour à David ka ty zabour tia bokin'ny psaume na ny salamo zany hoe na ny coran ny silamo zany de manaiky ny zaboura silamo ade salamo ny atao hoe zaboura zany ZABOUR manaiky an'izany ny silamo manaiky ny bokin'ny Solomon izy manaiky ny bokin'ny Aaron izy manaiky ny bokin'ny Jonas mpaminany Joba YAHOSHUAH rehetrarehetra zany hoe reo tantara reo nefa de antsika fa tao amin'ny tantarany sefertorany jiosy tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any daholo misy an'izany moins 2000 ka hatramin'ny taona moins 1500 ataty amin'ny taona moins 1000 tatya zany tantara rehetrarehetra zany hoe manaiky ny sefertora mihitsiny ny jiosy ny coran-ny silamo enarany voalazan'le mpaminany lehibe tao ohatra zany hoe le élu tsitsy fa Moshe zao no nambarina Moshe zany nanoratra ny bokyny sefertora zay voaverentsika am'zay izy lay nomeko anao teo Exodus 24:4 laza ary Moshe io izy io Exodus 24:4 ary Moshe nanoratra ny teny rehetra nataony YAHVAH ny etsony Moshe ao anatin'ny sefertora de YAHVAH na YAHVAH zay ny anarany fa tsy ala efa diso zany aloha zay anankiray satria Moshe tany amin'ny taona moins 1500 efa tany aloha be tany ohatra mbola tsy nomeko ny datiny Moshe io raha tsy diso angamba jerevantsika kely izy ao amin'ny ty boky ty no hitantsika an'izay izy io moa de efa mahaino daholo moa zany rehetrarehetra zatra efa tany aloha be tany izy fa de tsy hoe koa hoe de zatra vaovao mihinantsika zany ty zany tantarany Moshe ty le Moïse historique zay ny titre n'l'izy zany tantarany Moshe zany ty araka an'zareo mpandinika koa namoaka an'ity zany par conséquent de avaketsika le soratra ato zany Moïse qui selon la Torah et Moshe zany selon la Torah a vécu 120 ans de niaina 20 amby zato taona serait né en 1560 avant l'ère commune et serait mort en 1440 zany hoe tany amin'ny taona moins 1500 tanoany nisiny zany Moshe zany raha ny tantara nandinihan'ny olona anazy nikariko anazy fa tsy moa tsy de hikariko anao za fa tena marina zany ary raha tena karono tokoa de manomeny io daty any amin'ny manodidina moins 1500 noany zany ianao rehefa nikariko an'izany efa nahita an'izany mihitsy fa lava be ny tantara vo tonga am'izany ianao fa aleo tsy miverina am'izany tsontsika fa ela be zany de eto zany tsy de mita tsara fa i Moshe de mbola talohan'ny mpaminany arabo rehetrarehetra satria any amin'ny bokin'ny sefertora ozy zareo ny any ny teny nandeha taloha de rehefa jerevana bokin'ny sefertora Moshe nanoratra an'io ary rehefa nanoratra Moshe de zao ny tenin'ny Moshe hoe azapinareo ny teny de aza ny esoranareo ny teny tandreny fa didiny avandriamanitra reo io didyle Andriamanitra ny jiosy zany ka ny Andriamanitra ny Moshe nefa de fa nazavainy mihitsiny fa ny Andriamanitra Moshe zay tany amin'ny taona moins 1500 sy ny Andriamanitr'Abrahama tany amin'ny taona moins 2000 de mazava mihitsiny fa ny Andriamanitra ny zareo de ty YAHVAH ty no misoratra anatin'ny sefertora do afaka itsino ny tenin'Andriamanitra tenin'ny Moshe zany tao anatin'ny sefertora ny jiosy hoe azapinareo ny teny de aza ny esoranareo ny teny Deutéronome toko fefatra zany bokin'ny Moshe ty le hoe Moshe de élu le prophète et le messager ka aza atao zany manohitra ny tenin'ny Moshe de avaketsika ny Deutéronome 4 zany Deutéronome 4 chapitre 1 verset chapitre 4 zafady verset 1 et 2 daoary ary ankehitriny ry Israely mieno ny didy sy ny fitsipika zay ampianariko anareo arahanareo Moshe mihitsy zany nampitondraina teny eto avy any amin'ny dada malala YAHVAH
ry Israely meno ny didy sy mitsipika zay ampianariko anareo arahanareo mba ho velona ianareo ka hiditra sy andova ny tany zay omeny YAHVAH Andriamanitra ny razanareo anareo. Arao zany ty teny ty ry Israel. Zany hoe le Andriamanitra ny Mose zany de tena Israel mihitsy le izy fa tsy arabo. Zay ny voalaza ao natokona ho an'ny zareo Israel mihitsy ny teny tsy izy teo vonjena ka rehefa teo vonjena de dala manatona ny Andriamanitra Abrahama ary hatramin'ny boky ny sefer Torah ny jiosy nosorata tamin'ny Mose ka ny anaran'le Andriamanitra Mose de hoe YAHVAH. Voavoaka keo rehefa avy eo daoary fa io izy io fa voasoratra hitanareo io. Andininy faharoa, inona voalaza amy andininy faharoa? Aza ampinareo ny teny zay andidiko anareo hoy io Andriamanitra ny Abrahama io. Le Andriamanitra Abrahama zay nifampiresaka tamin'ny Mose zany zay nandidy anazy de ny teny zany Mose zany zay hita ao anatin'ny sefer Torah izay kely silamo ihany koa nefa ny sefer Torah fa tena misy io. De ny sefer Torah nefa de miteny mahitsy mihitsy ny fa tandremo ny didiny YAHVAH Andriamanitra'nareo zay andidiko anareo de zao aza ampinareo ny teny a de aza nesoro anareo ny teny. Zay ny voalazan'io Andriamanitra ny Mose io. Zany hoe ny teny rehetra ny soratan'ny Mose nainga avy any amin'ny boky ny Genesis vezina andamina ny fanoratan'andreny hatramin'ny voaloka hatramin'ny farany juska hatrany amin'ny Deutéronomie de zay zatra ny tenen'ny Mose de mahitsy tsara mihitsy ny hoe aza pina de aza nesorana. Tsy azonareo atao zany no miteny hoe boky tranainy io ka tsy tokony enona na boky efa ela be io a mpamina ny efa tranainy no miteny zany na hoe efa tsy izy tsony io fa voararany teny'le Andriamanitra miresaka tamin'ny Mose. Lay Mose ao anatin'ny boky ny sefer Torah ny jiosy ny teny mihitsy ny hoe aza napina de aza nesorana. Zany hoe zay nanova ny boky ny sefer Torah ny jiosy etra zany a diso daholo nareo. Zay rehetra nanovan'io zany de tena meloko eo natrehan'io teny marina navokany Andriamanitra ny Mose io hoe aza pina ny teny de aza nesorana ny teny. Samy izany tsika mieritreritra hoe izy nanao fahatsoana. Tsy le mihitsy nanao fahatsoana na miteny zatra tsy marina fa namoaka ny preuve aminareo hoe samy miara mijery de samy miara mamaky de samy miara miaino iza manana fahatsoana am'izao. Fa raha mandeha mazava ny fitsanana tena miara-nijery sy miara-neny tsika manana fahatsoana zay nanova ny sefer Torah ny jiosy. Satria Mose mihitsy no ny teny hoe tena tsy azo ataony manampy an'io na manaisitra na manampy tsy azo ataony mihitsy nya fa didin'Andriamanitra ozy izy io. Didin'ilay YAHVAH lay Andriamanitra naniraka amin'ny Mose tany amin'ny taona moins 1500 vakitsika teo ary izy ny mpaminany ela sy tranainy indrindra tena niseho mivantana ny soratrany ao amin'ny sefer Torah de milaza zany mpaminany Mose zany hoe aza pina ary ny teniko hoy zay Andriamanitra Abrahama ary aza nesorana ny teniko hoy le Andriamanitra Abrahama. Fa tena miady aminy zao manao an'izany tsy azondreo atao mihitsy io. Samy zany mieritreritra zay nanova an'izany ary amafisiko am'izay ny tenin'ny Mose. Mbola ny teny Mose io a mpamina ny Israelianina ihany ny azonao enora mbola teny ihany koa zany de samy daholo tsika ry mieritreritra rehefa enao zany tantara rehetra enareo zany hoe inona ty zavatra miseho amin'ity tany ty a. Samy mieritreritra raiso ny fanapaha-kevitra ho an'izay teo vonjena manatona ny Andriamanitra Abrahama le Andriamanitra niraka amin'ny Mose ny anarany YAHVAH ary ndana miverina amin'ny sefer Torah ny jiosy. Zay ihany ny fahendrena. Zao ny teny io Andriamanitra Mose io Deutéronomie 18 amaranako anazy zany 18:15 mpaminany avy eo aminao dia avy amin'ny raha alainao tahaka anao tsangany avy Andriamanitra ho anao. Izy amin'io Israeliana le niaraka tamin'io hoe ankehitriny ry Israeliana meno ny didy sy fitsipika mitodika amin'ny Israeliana zany ty teny dika zay. Le Israeliana zany no teny hoe mpaminany Israeliana avy eo aminao de avy amin'ny raha lainao tahaka akozy Mose no atsangany avy Andriamanitra ho anao de izy no enonao. Tsy mahazo miheny mpaminany akoatran'ny Israeliana ny dika zay. Raha vao mpaminany hafa zany ny mpaminanao de efa tsy mety io
nizanizy ampaminany ny teny taminao de efa tsy mety ozy ny teniny Mose mihitsy no mitsipaka an'izany de le Andriamanitra Mose no ny teny an'io ary le mpaminany de Andriamanitra YAHVAH le Andriamanitra Mose no miteny hoe tsy mahazo mena fa tsy ny mpaminany Israely any ianao. Andininy 20 sy ny 20 no makitsika anazy de amaranako anazy 20 sy ny 20 mpaminany no atsangako azy de Deutéronome 18:19 mpaminany no atsangako azy avy amin'ny rahalahy nitakanao ka ataoko ambava ny teniko ary ho lazainy aminy zay rehetra andidiko azy ary zay rehetra tsy mihaino ny teniko zay ho lazainy amin'ny anahako izao no hitsara azy ozy io Andriamanitr'Abrahama io. Ny Andriamanitr'Abrahama mihitsy zany namoaka fanambarana fa zay rehetra tsy mihaino ny teniko de ho tsaraiko. Inona ny teniny? Mpaminany Israeliana ihany no azonao enola. Raha vao tsy Israeliana de tsy mety hoy ny Andriamanitr'Abrahama zay niteny hoe mpaminany Israeliana no enonao ary ny mpaminany Israeliana namoaka an'izany de Mose izay ekeninareo ao amin'ny boky ny coran. Manaiky tsara tena manaiky mihitsy ny coran hoe eke io fa ny tenin'io marina fa sady profety no messager ary élu zany hoe raha vao manohitra an'izany ny Mose zany ianao zany de hitsaranao io Andriamanitr'Abrahama io ary anaran'ny Andriamanitr'Abrahama ny amaranako anazy de YAHVAH. Zao vakitsika ao amin'ny bokin'ny Exodosy zay ny amaranantsika anazy dia samia mandinika an'izany atsarana be zany fa famonjena ho anao ny dikan'izao tonga izay amonjy ny endra mahita loza kamery ny adala mandroso kavo. Exodosy 15:2 YAHVAH no eko sy fiderako fa efa famonjena izy no Andriamanitro ka ankalazy azy ao de Andriamanitro ny razako ka anandratra azy ao. YAHVAH de mpiady mahery YAHVAH no anarany. YAHVAH no anarany ery amin'ny voalohany moa ihany tena teny amin'ny lolohany fa lasa YAHVAH daholo izy. Zany hoe ny anarany ato amin'ny boky ny Sefer Torah zany dia YAHVAH. Manana Sefer Torah tsika tsy avoaketo izy donc avoaketo izy de zay ny amarana anazy Exodosy 15:2 nare zany nazotsika zany Exodosy 15 ny vakitsika Exodosy 15 ty Exodosy 15:2 amin'ny teny hébreu izy ato de hoe amin'ny teny hébreu azy vizimrat ya ka ya zany anaran'le Andriamanitra ny dikan'izay vahili Elishua ze eli vanvehu Elohei avi varum minu zay zany hoe ihany anarany ary amin'ny voalohany ary aro faharoa ndray de zao YAHVAH ishbilkama YAHVAH shmo ka YAHVAH moa ny dikan'io safa ty mozy tsy fenonjareo le sohatra fa YAHVAH efa nampianariko izy io ka averiko am'izay zany ary hatrambe teny gasy ary am'izay izy satria ty moa teny hébreu de tsy ho haitsika izy fa verintsika hoe Exodosy 15:3 YAHVAH de mpiady mahery YAHVAH no anarany. Ka ny anaran'le Andriamanitra natsony Abrahama le Andriamanitra ny atsony Mose ao anatin'ny Sefer Torah ny jiosy zay nekeny coran zay tany amin'ny taona moin 2000 sy tamin'ny taona moin 1500 de nilaza fa ny anaran'io Andriamanitra-Abrahama io zay natsony izy mianaka Abrahama sy Mose dia YAHVAH. De rehefa tsy minaraka an'izay zany anao de hitreto fa tsona be vavany eo aminao maty amin'izany anao de any amely fa tsy sesaka tsony maty amin'izany anao de any amely de nio ny teny meko anao fitiavana zay tsy nisy fanaratsena mihitsy fa fanamporofona amin'ny teny ny endra mahita lozaka mery ny adala mandrosika avo igny any mba hitodika atao zay mandria todika ho any amin'ny marina ho any amin'ny Andriamanitr'Abrahama le Andriamanitra Mose le tsy azonao taolo manohitra azy manarany YAHVAH manarany YAHOSHUAH ary ao ny tenin'ny Andriamanitr'Abrahama ao anatin'ny Sefer Torah ny jiosy fa zay ny famarihana ivavaka sika sotra betsaka dada mala YAHVAH ny amin'izany tendretra zany nampahafantariko ny olona rehetra manerana an'izao tontolo zao ny fahamarinanao nomeko azy ny porofo ny fampisehoana ny fahamarinanao sy ny tsy fahamarinana nandianany olona hatramin'izay mangataka Elia ny anokafanao ny sain'ny olona mba hibebaka izy ka ho sitrana manio ny voninahitra ao dada mala YAHVAH
maneho ny atsaranao sy ny fahamarinanao fa fotoana ny fanomezana ny fahamarinana zao ora farany fotoana farany ameriana ny sain'ny olona hitodika ho any aminao ny endry mahita nylozaka miery ny adala mandrosika avo dada maly YAHVAH ho anao rery any ny voninahitra mandrakizay ary tsy maintsy averina aminao ny voninahitranao tsy maintsy averina aminao ny ajanao ny fahamarinanao ary zany ny asanany ranao anery ahy ho anao ny voninahitra mandrakizay dada maly YAHVAH amin'ny anaranao YAHOSHUAH halleluia amen dia mirazo tsikitra samotena soa ho amin'ny fitoizan'ny fiarantsika ndray amin'ny manaraka velao matomboka Kanani la la no, te aruvi la sachubu ni naicho, manja piavi ni lani chin ni lani cha, manantu na ye ya no, mi avi azao de zao, manja su azamanai fa YAHOSHUAH anja you know, manantu na ye Chilai tanzuno azavela isana kanani la la no te aruvi la sachubu ni naicho manja piavi ni lani chin ni lani cha manantu na ye ya no mi avi azao de zao manja su azamanai fa YAHOSHUAH YAHOSHUAH
rehetra eto Antananarivo sy ny manodidina izay maniry te hamonjy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tariny ambasadoriny YAHVAH sy YAHVAH. Ny toerana misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra ary dia ety Antampinambodrapeto, faritra jiosy, distrika eny Atsimondrano no misy azy. Koa ety ary ny torolalana ho anao. Ataovy izay atongavanao eo amin'ny cité jiosy eo amin'ny terminus ny bus 133. Rehefa tonga eo ianao dia mizotra miakatra amin'ny lalana pavé mandrapa tonga aty amin'ny Sinibe Andrano. Afaka mandeha bajaja ihany koa ianao miainga eo amin'ny cité jiosy mandrapa tonga ety amin'ny Sinibe Andrano. Rehefa tonga eo amin'ny Sinibe Andrano indray ianao dia mbola mitohy miakatra hatrany amin'ny lalana pavé eo amin'ny ankavian-dalana. Rehefa tonga ao an-tampony ao ianao dia mandeha tokony eo amin'ny 200 metatra eo dia mahita trano miloko gris sy plaka misy soratra hoe fiangonan'ny YAHVAH, YAHOSHUAH ary YAHVAH. Dia ao no misy ny fivoriam-bavaky ny zanaky ny avo indrindra izay tariny ny ambasadoriny YAHOSHUAH sy YAHVAH. Raha toka mila fanazavana fanampiny ary ianao dia azonao atao ihany koa ny mifandray mivantana amin'ireto laharanireto: ny orange 032 86 663 98, 032 86 663 98, 037 40 836 42, 037 40 836 42. ny YAS 034 75 936 00, 034 75 936 00, ary ny RTL 033 46 852 11, 033 46 852 11. Koa dia mirary soanao ary ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Fampiandriny le raha tongavany fa tsy maintsy mbola hitsangana indray andeha hiakatra ody amizay dia tsy maintsy mbola hifanena izahay za sy YAHVAH.
eo anilanao ihany eo anilanao hatrany ny hery fitiavana famasinana hoantsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana YAHVAH dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany YAHVAH LA numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98 Telma 034 75 936 00 034 75 936 00 RTL 033 46 852 11 033 46 852 11 Orange 032 79 145 42 032 79 145 42 te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra
ery fitiavana fahamasinana ilay radio tsy manam-paharo tsy manam-paharo tsy manam-paharo YAHVAH YAHOSHUAH TV hery fitiavana fahamasinana YAHOSHUAH mitondra sambarana sy fiainana mandrakizay zao hita maso ty zao tsisy tsara fa tsy YAHOSHUAH YAHOSHUAH mitondra sambarana sy fiainana mandrakizay omeo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary izay kasahinao atao satria YAHOSHUAH no mombanao omeo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary izay kasahinao atao satria YAHOSHUAH no mombanao so fiainana eto izao tsy misy azonao antenay YAHOSHUAH ny tena fiainana tena zo antokatsa so fiainana eto izao tsy misy azonao antenay YAHOSHUAH ny tena fiainana tena zo antokatsa omeo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary izay kasahinao atao satria YAHOSHUAH no mombanao omeo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary izay kasahinao atao satria YAHOSHUAH no mombanao izao tontolo izao tandremo fa mamitakanao ko aza mba hifikirana YAHOSHUAH yandotra izao tontolo izao tandremo fa mamitakanao ko aza mba hifikirana YAHOSHUAH yandotra omeo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary izay kasahinao atao satria YAHOSHUAH no mombanao omeo azy ny fonavo akino amin'ny fiainanao de lavrary izay kasahinao atao satria YAHOSHUAH no mombanao de lavrary izay kasahinao atao satria YAHOSHUAH no mombanao YAHOSHUAH no mendrike omembonahitra izany no mahatonga hay iterako ny anaranao ianao YAHOSHUAH no mendrike omembonahitra izany no mahatonga hay iterako ny anaranao rambola velony eto antany diana aradianao atrany atrany ny
tsary sady hafa noho ny afe tamin'ny nandravana ny didi folo sy ny lalàna ny anaranao no tena tsary sady hafa noho ny afe tamin'ny nandravana ny didi folo sy ny lalàna rambola velo ny toantany diana aradianao atrany atrany ny fampianarana ihany lolo alarana amin'izany ireriany no natanteraka izany amin'ny alalany lay fanekena vavao ny fitiavany iray ireriany no natanteraka izany amin'ny alalany lay fanekena vavao rambola velo ny toantany diana aradianao atrany atrany ny fampianarana ihany lolo alarana amin'izany rambola velo ny toantany diana aradianao atrany atrany ny fampianarana ihany lolo alarana amin'izany lolo alarana amin'izany lolo alarana fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy efa te ho tonga any zaho kalikali mavao fa manananao YAHOSHUAH na ilikilizin'olo mazany efa zato vao maiky ahy manao nisaty malay fe mandila tsy zay koa ty pakafana volany fa soany miaina eto antany kay tsisy dikany fajango rake androany aromody milamy favilinao lafola famaray nanantenany ahitany soa fa leo tsy volaniko farate sarisary manomeny mamy fa kay feno fandikipolako ea lambotarein'olo
Tsatakalokany YAHOSHUAH fa ny fiaina zay ty lycée fera mahita fa tsisy manjary fa manana anao zaho zao mahita fa milamine fa lazao mbo taloha tsy nahita soa mandilatsa anao fa manana anao zaho zao mahita fa milamine fa lazao mbo taloha tsy nahita soa mandilatsa anao YAHOSHUAH YAHOSHUAH zay no tsara nahitako asambara niainako abiaby rendrarendra ambony tany nanoarako aby ty raha te an'olo io tsy mba misy fifalia mahavelo mba handahenao ilamy tsy misy aia ndra iry faratampony mpanariva amy dolara ananana abiaby kilarambo valera fa io mbo matahotsy avosa ho ananana avao ro anday azy maty nanantena ny ahitany soa fa leo tsy volaniko farate sarisary manomeny mamy fakay feno fandikipolako ea lambotarein'olo tsy atakalokany YAHOSHUAH fa ny fiaina zay ty lycée fera mahita fa tsisy manjary fa manana anao zaho zao mahita fa milamine fa lazao mbo taloha tsy nahita soa mandilatsa anao fa manana anao zaho zao mahita fa milamine fa lazao mbo taloha tsy nahita soa mandilatsa anao anao YAHOSHUAH zay no tiako aminao zao ro mba matamana zao mahita fa milamine fa lazao mbo taloha tsy nahita soa mandilatsa anao fa manana anao zaho zao mahita fa milamine fa lazao mbo taloha tsy nahita soa mandilatsa anao YAHOSHUAH zay no tsara nahitako asambara YAHOSHUAH
YAHOSHUAH io a eo kato marsa fetiny YAHOSHUAH eo ary tsika mifaly ao amin'ny YAHOSHUAH kato marsa oe
Asandratro ny anaranao satria tompony tompo mpamindrafo. Asandratro ny anaranao satria tompony tompo mpamindrafo. Ery fitiavana fahamasinana lanitra misy any Elia zany e. Tia noni adi mafiwai na nurusi na nanaja akatuni teni nauza Elia lezandini YAHOSHUAH Satia noni adi mafiwai na nurusi na nanaja matukisa funa na winye paraiso de tivadikia Let's
rehefa miaino sy mamaly ny antsonao tsarovy YAHOSHUAH miaino anao mitraka mahereza mijoro mandehana toizore mizanity iya mitraka mahereza mijoro mandehana ombanao tsy mandao YAHOSHUAH ombanao tianao YAHOSHUAH ombanao miainanao YAHOSHUAH ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any YAHOSHUAH zany e naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana YAHOSHUAH izay toriny ambasadoriny YAHOSHUAH izay adia Elia amin'ny alalan'ny chaîne YouTube raha amin'ny teny anglisy YAHVAH YAHOSHUAH TV raha amin'ny teny frantsay YAHVAH YAHOSHUAH TV français raha amin'ny teny sinoa YAHVAH YAHOSHUAH TV Chinese ary raha amin'ny teny malagasy YAHVAH YAHOSHUAH TV malagasy efa misy ihany koa ny fampianarana YAHOSHUAH amin'ny teny japonais sy indiana raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube YAHVAH YAHOSHUAH TV Japanese raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube YAHVAH YAHOSHUAH TV India azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvyahoshua.com na ihany koa www.ya-yahva.com koaraoara ny fampianarana YAHOSHUAH izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra
manazanao zay ho avy aty raha te azo tsirony ilay andro nandrasana YAHOSHUAH no mampifalifay manazanao zay ho avy aty raha te azo tsirony YAHOSHUAH no teraina izy no ankalazaina izy no memboninahitra YAHOSHUAH lay tena Andriamanitra YAHOSHUAH no teraina izy no ankalazaina izy no memboninahitra YAHOSHUAH lay tena Andriamanitra andao andie andao iravo andao ifalifaly YAHOSHUAH lay tena Andriamanitra andao andie andao iravo andao ifalifaly YAHOSHUAH lay tena Andriamanitra bouger à gauche à droite à gauche à droite chauffer à gauche à droite Mafana miaraka amin'ny YAHOSHUAH
ambohitrapeto randevo ambohitrapeto ambohitrapeto randevo dikagna ankalazany YAHOSHUAH ambohitrapeto ambohitrapeto randevo ambohitrapeto ambohitrapeto randevo dikagna ankalazany YAHOSHUAH laurikahe itika iolododo ho avy amy taty marsa fety be tatin'Andriamanitra fatafampore ho atin-daty maro ny anarany YAHOSHUAH ny anarana marina mahafaky fahotana ambohitrapeto ambohitrapeto randevo ambohitrapeto ambohitrapeto randevo dikagna ankalazany YAHOSHUAH ambohitrapeto ambohitrapeto randevo ambohitrapeto ambohitrapeto randevo dikagna ankalazany YAHOSHUAH zato hifaly aty maro fampamonjy YAHOSHUAH anjarana hoe rambeso malakilaky fa fifaliambe amy lanitsiny lanitse na hotika eto antany ambohitrapeto ambohitrapeto randevo ambohitrapeto ambohitrapeto randevo dikagna ankalazany YAHOSHUAH ambohitrapeto ambohitrapeto randevo ambohitrapeto ambohitrapeto randevo dikagna ankalazany YAHOSHUAH sereripianjely nandiniky sady mitambava omonjera nataony YAHOSHUAH hoaitingaty le mahagaga ominany maromaro tsy vozaky fa samby nitalily olo marina tsy mpanotiky naniky zay o le vatamisy heloya tendrombohitse ndaty soa tomboke ambasaderany YAHOSHUAH tokavin'irety hoe zidia mitory fiadana mitory filazantsara hoaity ndaty manerantany ambohitrapeto ambohitrapeto randevo ambohitrapeto ambohitrapeto randevo dikagna ankalazany YAHOSHUAH ambohitrapeto ambohitrapeto randevo ambohitrapeto ambohitrapeto randevo dikagna ankalazany YAHOSHUAH fitiavany fahamasinana tsy androko izay ahatongavako any tena tsy androko mihitsy e efa te ho tonga any zaho Wanna rose I Monday, Madasa Fana Pake, which and
Sabuku ni ratsy taloha nilaozako tsy very nitsony ao am'izao sisy zao de omeko anao fizay sitrakao bikelezako aina asabuku ni ratsy taloha nilaozako tsy very nitsony ao am'izao sisy zao de omeko anao fizay sitrakao bikelezako aina de oporofo kinaye lay fitiavako anao tena afaka no ianao tsy mpano ty tsony velomelo nery ny fanahy fa olombavao penezany atsaranao YAHVAH fatoky nomeko anao zao tsy vadika tsy ambery nintsony ao na ino kidony mifitiavanao ay atsaiko tsy overe miezako hatrany ao ampifaly aminao oporofo kinaye
fapare ankalazany YAHOSHUAH zokibe YAHVAH Andriamanitra faratampone ankalazaina amin'ny androny katimarisa zahay favonona zahay fapare ankalazany YAHOSHUAH zokibe YAHVAH Andriamanitra faratampone ankalazaina amin'ny androny katimarisa na ino ambaranao zahay tsy mitsoake na ino volaninao zahay tsy mitsoake fetiny katimarisa taonay mipoake olo nafaky mifety tsy vitavita maresake na ino ambaranao zahay tsy mitsoake na ino volaninao zahay tsy mitsoake fetiny katimarisa taonay mipoake olo nafaky mifety tsy vitavita maresake Chimchok chimiala Naramila YAHOSHUAH chilani bala Chimchok chimiala Ankalazan katimarisa meolala Elia Zedia ambassadeur YAHOSHUAH mikarakara undrikely YAHOSHUAH manaraky baka fara manohanazy tsy azona urararara Elia Zedia ambassadeur YAHOSHUAH mikarakara undrikely YAHOSHUAH manaraky baka fara manohanazy tsy azona urararara ino ambaranao zahay tsy mitsoake na ino volaninao zahay tsy mitsoake fetiny katimarisa taonay mipoake olo nafaky mifety tsy vitavita maresake na ino ambaranao zahay tsy mitsoake na ino volaninao zahay tsy mitsoake fetiny katimarisa taonay mipoake olo nafaky mifety tsy vitavita maresake Chimchok chimiala Naramila YAHOSHUAH chilani bala Chimchok chimiala Ankalazan katimarisa meolala Rehefa miaramila de miaramila sady chilani bala no tsy misy miala zay mahatratra farany tsy mahalavitany fety tsy lany mamy fetiny katimarisa tsy ro amantany devoly sisa tana itsanay ambany tsy mahalavitany fety tsy lany mamy fetiny katimarisa tsy ro amantany devoly sisa tana itsanay ambany Chimchok chimiala Naramila YAHOSHUAH chilani bala Chimchok chimiala Ankalazan katimarisa meolala Ery fitiavana fahamasinana lanitra misy any Elia zany
Ambassador YAHOSHUAH Atimba olombelo to anao izy avy any am lanitry ny lanitry izy no nidina ety ny rany YAHOSHUAH namba rany atsarany no fidiny YAHOSHUAH avy any ambony ambassador YAHOSHUAH atimba olombelo to anao izy avy any am lanitry lanitry izy no nidina ety ny rany YAHOSHUAH namba rany atsarany tsy misy loharanoma hamoaka mangidy fa rehefa maminy lohany de mamiatra am farany ambassador YAHOSHUAH sady aelia vitory manambarany atsarany YAHOSHUAH tsy misy loharanoma hamoaka mangidy fa rehefa maminy lohany de mamiatra am farany ambassador YAHOSHUAH sady aelia vitory manambarany atsarany YAHOSHUAH enjeny atsarany tongotriry vitory teny soama avaly ery atendrombohitrambo drabe eto isamaray fiaviny teniny lay teny soa mitondra fitsaharana tsy misy loharanoma hamoaka mangidy fa rehefa maminy lohany de mamiatra am farany ambassador YAHOSHUAH sady aelia vitory manambarany atsarany YAHOSHUAH tsy misy loharanoma hamoaka mangidy fa rehefa maminy lohany de mamiatra am farany ambassador YAHOSHUAH sady aelia vitory manambarany atsarany YAHOSHUAH tsy misy loharanoma hamoaka mangidy fa rehefa maminy lohany de mamiatra am farany
tongitile fetin YAHOSHUAH miravon kunlani cheia fafuavo chanifana tigezana Andriamanitr'Abrahama bola itotali simisi feti tsara takitia kazede tenandi katumasan joan mera makafi fatava vernon vuninai chindrai zatita chizai asanta chana ranzukinai fe faz uma yuka tselvana Atôtica tena mavanta mitatra fiderana tavelanga tsika mangotraka fetitsy YAHOSHUAH reno mahay tamelantsika ovel vonay tsomenay ny hafa nianaran-tazolo toina tena mandamihafa karesalatra vi manatonay Atôtica tena mangotraka fetin YAHOSHUAH kasamimy orakoraka favoavitra ny fanay tafavelona vonaitry ny ray kabina isy asandrasay pirarasany piravavy samy mirasy mary fakatomasandro amifale ankalazany YAHOSHUAH maneran-tany fakatomasandro amifale ankalazany YAHOSHUAH maneran-tany Tianao zawea ankalazanao za sachitikwanao wea Ni areta nini mafisi fauriana
fitiavany akalaza zy mandrakiza le isika fatsary YAHOSHUAH be fitiavana tsy misy mavitany vitany. Ni fitiavany telany fonany sintalaon tam tada YAHVAH dini kyo yani kubeni alebiazani fitiavany YAHOSHUAH teni dinani teti antan niatrany mafy favo dini kutuku izani riravavykyo kaizany no mahatonga hay amaliny fitiavany mampifaly azy ary amaly ilay ranalatsany favotiny kotoko izany riravavykyo ary izany no mahatonga hay ifikitra eo aminy ampifaly ny YAHOSHUAH eo anatrehan-tata YAHVAH kaiara ihirisykary namako idirasy ankalazany YAHOSHUAH nony fitiavany ankalaza zy mandrakiza le isika kaiara ihirisykary namako idirasy ankalazany YAHOSHUAH nony fitiavany ankalaza zy mandrakiza le isika fatsary YAHOSHUAH be fitiavana tsy misy mavitany vitany. ery fitiavana fahamasinana lanitra ny lanitra misy any YAHOSHUAH zany e. Ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana YAHOSHUAH dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany YAHOSHUAH LYA. Numéro WhatsApp +261 32 86 663 98 +261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00.
RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa ty amin'ny lanitra ny lanitra. Mbola tsy regninao moa aza manota intsony igny. Anao mbola varina to. Ami faurina leile
Méligé, j'ai faim, tu en dis le quatien. 나쁜지 영어, 야호슈아, 영어 눈이 아주 와. 네 하루와 영어 아참이 니자, 아참이 니자. 지시 손아름 바kai, 야호슈아, 해와 타라나. YAHOSHUAH Satya non numia didn't name by Come if I value money decay Rava se puti Raha zay fa mitera, raha zay makalaza, de rainay fa tena tsara, YAHVAH sy YAHOSHUAH. Raha zay ka mitera, raha zay makalaza, de rainay fa tena tsara, tsara ny Andriamanitray. Koa ara-paine ny manolona Fetiny YAHOSHUAH, teny katomarsa Fetiny YAHOSHUAH. Oany YAHVAH Itera sy milazeya. Oany YAHOSHUAH Mivonina ideya. Oany YAHVAH Itera sy milazeya. Oany YAHOSHUAH Tsare, beva, Andriamanitr'Abrahama mahere, uaze, milaza, uani YAHVAH. Tsare, beva, Andriamanitr'Abrahama mahere, uaze, milaza, uani YAHOSHUAH. Sai. La lonchanda andizatsika ho an'ny YAHOSHUAH. Tapaverina mivoninahy ny anarany YAHOSHUAH. Merci l'ambassadeur de YAHOSHUAH, Soir Samuel Edouard. Haitsika amin'ny YAHOSHUAH ao zay. Iny YAHOSHUAH de tsy omenay ny hafa fa ho azy rereany anazy atrany atrany na maro ny manaka anazy tsy manompo hatramy lanitry ny lanitra. Ny vonina iny YAHOSHUAH de tsy omenay ny hafa fa ho azy rereany anazy atrany atrany na maro ny manaka anazy tsy manompo hatramy lanitry ny lanitra. Fitiavana, fahamasinana, fidirana any amin'ny lanitra zany e.
ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana YAHOSHUAH dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany YAHOSHUAH LIA. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Te mirary soanao are ho tonga soa aty amin'ny lanitra ny lanitra. Naiza misy anao na amin'ny fotoana manahoana dia azonao atao ny manaraka amin'ny fampianarana YAHOSHUAH izay toriny ambassadeur YAHOSHUAH izay adia LIA amin'ny alalan'ny chaîne YouTube. Raha amin'ny teny anglisy YAHVAH YAHOSHUAH TV, raha amin'ny teny frantsay YAHVAH YAHOSHUAH TV français, raha amin'ny teny sinoa YAHVAH YAHOSHUAH TV Chinese, ary raha amin'ny teny malagasy YAHVAH YAHOSHUAH TV malagasy. Efa misy ihany koa ny fampianarana YAHOSHUAH amin'ny teny japonais sy indiana. Raha ho an'ny teny japonais dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube YAHVAH YAHOSHUAH TV Japanese. Raha ho an'ny teny indiana kosa dia afaka arahanao ao amin'ny chaîne YouTube YAHVAH YAHOSHUAH TV India. Azonao atao ihany koa ny manaraka mivantana amin'ny site internet www.rtvyahoshua.com na ihany koa www.ya-yahvah.com. Koarao ny fampianarana YAHOSHUAH izay mahatonga anao ho tsy mpanota intsony sy mitondra anao ho any amin'ny lanitra ny lanitra. Ho antsika rehetra izay resy lahatra ny fampianarana YAHOSHUAH dia ireto ary ny lahara telefônina izay ahafahanao mifandray amin'ny ambassadeurany YAHOSHUAH LIA. Numéro WhatsApp plus 261 32 86 663 98 plus 261 32 86 663 98. Telma 034 75 936 00 034 75 936 00. RTL 033 46 852 11 033 46 852 11. Orange 032 79 145 42 032 79 145 42. Amin'ny fifahina lehibe indray no androsoana atao tokantranotsika ny amin'ny teny tiana tonga amin'ny fotoantsika izay rahantsika miandray ny fampianarana sa larana fahafino zany larana voalohany indray ny fampianarantsika rehefa nijanona elaela tsika zany
erosy amin'ny toy ny fampianarana indray lohateny fampianarana moa zany de hoe Andriamanitr'Abrahama. Iza marina moa zany ny boky ny tena milaza azy marina, ny coran ny any silamo ve sa ny Torah ny jiosy zay no jerevantsika indray ny amin'ny dianio ity. Ndao atsika tandeha ary vavaka mitraka ny teny hoe mpilatana dadaiky YAHVAH. Ariko moa zany fahalarana voalohany indray ny fampianarantsika ny amin'izao izao zany hoe misy fampianarana vaovao indray zany iarahantsika rehetra araka izay tondrasan'ny YAHOSHUAH anazy moa zany menaza ny voninahitra mandrakizay hivavakatsika zany. Saotra petraka tadamala YAHVAH noho ny amin'ny teninao zay nasianao entiko nampitondrainao an'i Elia hitondra ny fanokafana ny saina, fampiverenana ny saina, famerenana ny olona hitodika ho any aminao, tsy ho voafitaka intsony ka ho lasa ho mpanota mandrakizay, hiteraka fahaverezana ho azy zany ary tena famonoana ny fanahy. Tonga ankehitriny ny fampiverenana ny olona rehetrarehetra hitodika ho any aminao, mananjara daholo zay olombelona, mandray anjara avy any aminao daholo rehefa olona no foroninao. Ny anjatrana sisa dia ny fiverenan'ny fo sy ny saina hitodika ho any aminao rehefa maheno zao famarenana zao ny sambatan'olona. Da io ny teny dadamala YAHVAH fa ianao ny tompon'izao teny sy fampianarana izao. Amin'ny anaranao YAHOSHUAH nanaovana ny vavaka sy ny teny rehetrarehetra. Halleluja, amen. Voalohany indray moa dia mamerina miarahaba antsika rehetra izay miaino ary mirazo antsika rehetra izay efa manaraka ny teny sy ny fampianarana ny amin'izao anio zao. Tonga amin'ny fotoantsika izay anisotsika ny fampianarana ary larana voalohany no iarahantsika indray amin'ny teny io ity. Iranareo amin'ny tena koa dia ny ambassadeuran'i YAHOSHUAH sy adia Elia. Izay zany no miaraka aminareo zao dia ny teniko hivitinareo amin'ny sary io ary efa heninareo foana ny feoko ihany koa zany araka ny efa mahazatra. Mamerina lohateny fampianarana moa za hoe aiza ny ahitana ny famarinana bokinina marina ny tena milaza any ity Andriamanitr'Abrahama ty, satria eto zantsika dia tena miresaka ny boky ny jiosy. Magnina moa zany no teny hoe boky ny jiosy dia ilay antsoina hoe Torah ary ihany koa miteny hoe coran. Maninona moa zany Elia no miteny hoe boky ny jiosy Torah ary ny coran, satria totrakely samy milaza momba an'io Andriamanitr'Abrahama io daholo izy ireo fa samy manana ny filazany nefany ary samy manana ny fiteny ary samy manana ny version mihitsiny ary version tena totafa opposé io zany vazaha diamétralement opposé, zany hoe tena azo lazaina hoe mifanipaka mihitsy ary tena tsisy fandraisana mihitsy zany. Satria ohatrany hoe ny anaran'ny Andriamanitr'Abrahama zao ary amin'ny Torah ny jiosy dia YAHVAH, zay ny tao anatin'ny Torah ny jiosy. Raha makany amin'ny coran kosa nefa antsika dia mahita hoe alany no voasoratra ao dia mazava zany fampetraka fa tena hoe izy amin'ireo zany ny tena izy satria samy manana filazany sy ny fiteniny ary izy ihany koa no tokony arana zany raha samy mihaino sy mijery. Ve moa zany le hoe ho an'le olona efa tsy milarazy momba ny famonjena moa dia tsy mivaky le hoe mety daholo io, fa raha tena mitady ny lalana makany amin'ny famonjena dia hita mihitsy hoe zatra tsy mitovy zany sary zany fa tsy maintsy misy diso ny ray amin'io ary misy marina ny ray amin'io. Ka zay na tonga le fantena hoe bokinina marina ny tena marina zany zao, satria dieny amboloany dia ametraka mihitsy ny amintsika. Za moa somary mijery kely ihany koa ny telefona sy ny karazany zany hoe rahantsika ao anatin'ny application, satria za raha maky ny coran dia anaty application koa ny vakiambakiko satria efa misy ao dia ho jerevantsika aloha zany fa manaiky tsara n'iny moa ny anyzany iny moa
manaiky tsara ny fisininy iny moa ny moa tenaiky teo ny sefer Torah manaiky tsara ny fisiny sefer Torah ny bokyny coran sefer Torah moa zay bokyny jiosy zany de ovakitsika aloha zay teny zay satria tsika raha ohatra ny ka hiteny hoe ina moa ny ampifandraisana ny titeny teny ao zatra tsy mitovy izy anao ka le coran teny fa ekeny zareo mihitsy ny fisiny sefer Torah ny jiosy io ka ny sefer Torah mantsy de any jiosy le izy zay anjareo israelianina de milaza mihitsy ny coran fa tena manaiky ny fisiny io iny moa ny fisiny io sefer Torah io zareo araka ny boky eo amin'ny coran Ali Imran 3 donc raha tsika mijery zay Ali Imran 3 de masoratinareo moa zany fa za moa andeha hikariko an'izay kely aloha izy moa zany misy an'izany Ali Imran 3 zany Ali Imran efa atsika vokely zany izy fa efa hitako teto io zany izy eo Ali Imran 3 de miara-mijery tsika ery amin'ny écran de misy teny arabe moa zany mandeha eo ambony eo io midika teny eo ambany io il a fait descendre sur toi le livre avec la vérité zany hoe nampidinina any aminao izy zany boky miaraka ny fahamarinany confirmant les livres descendus avant lui ary misy boky zay nidina tany alohan'ny tany zany et il fit descendre la Torah et l'évangile zany hoe tena manaiky mihitsy ny zany ny silamo fa tena izy ndray no napidina an'ity ino moa Torah ty sy ny évangile satria raha vakitsika amin'ny andininy faharoa ao amin'ny alimranina andininy faharoa zany de zao voilà zao Allah pas de divinité à part lui zany hoe tsy misy Andriamanitra koatra anazy zany le vivant lay marina celui qui subsiste à part lui-même zay misy amin'izy tenany ihany zany dikan'izay zatsika tsara zao fa tena misy sary hafa mihitsy zany ty hitatsika tokoa ka tsy maintsy ampahafantarina ny olona hoe aiza ny tokony andianina raha teny hitadiny famonjena zay ny asany Elia Elia monjy ny olombelona rehetrarehetra fa tsy hoe hoe le olona miantso any Jesosy reny ihany no vonjena zay te andeha mandeha rehefa tsy te andeha mahazo mijanona ohatra zay koa zany tonga koa zao ny fiantsonany silamo hitodika any marina am'izay hoe mba jereo am'izay ny marina fa ao anatin'ny bokinareo ny ka misy hoe manaiky mihitsy ny fisin'ity sefer Torah ny jiosy ty nareo io ary lazaina mihitsy ny fa lay Andriamanitra mihitsy no napidina an'io de le Andriamanitra ny silamo tena zavatra goavana be ny voalazitra hoe ny Andriamanitra ny silamo no napidina ny Torah ny jiosy ho arany jiosy ary ny évangile moa zany lay testamenta vaovao zay misy ny tantaran'lay zanak'Andriamanitra lay zanak'Andriamanitra moa zay anatin'ny soatra masina ny aty amin'ny jiosy zany zay tsy ekeny zareo silamo mihitsy ny hoe zany zanak'Andriamanitra zany tsy mexiste satria tsisy Andriamanitra miteraka ozy zareo hitareo tsara rehefa misy problème hafa koa zay zany hoe tena misy sary mahavarina mihitsy zany am'ty tenin'Andriamanitra ty iza marina zany no tena misitona ny marina fa aloha rahantsika aloha zany hoe lohateny iza ny tena mitantaran'ity Andriamanitra ty ka tena manana ny marina ny coran ny silamo hoe sany sefer Torah ny jiosy reo ihany ny afaka mifanatrika matsa satria reo no samy mitantara de aleo ifanatrihana lizy zany hoe tsy koa ny mampiady an'le boky fa mijery ny fahamarinana ao anatin'ilay jivosoatra de zay no jerevantsika zany fa de efa mahazava mihitsy neto fa ny Andriamanitry ny silamo araka ny teneny de ny Andriamanitry ny silamo na nomen'le Torah ary na nomen'lay testamenta vaovao na ny vaovao mahafaly ny évangile zay misy an'lay hoe YAHOSHUAH zay novainy zareo mianarana hoe Isa zay de ny kristianina santrika moa zany nanao anazy hoe ino moa a Jésus Jesus misy manontany hoe nareo hoe kristianina mariro aloha fa zay tsy kristianina fa de mahitsy be fa zany Kristy zany mantsy fa be deabe no manova an'izay anarana zany zavatra hafa
fa izahay de tsy kristianina Elia zany tsy kristianina fa Elia de mpanaradian'ny Yahoshua ilay voahositra ilay arabo zany zay raha zany anarana kristiana zany rehefa simba mihitsy zany anarana zany ka zay tsy miditra am'zatra efa sadasada be nanaovan'ny olona anazy zany de tsy mety tsony zany fa ny tena marina sy tsara sy madio de hoe manaradian'lay Yahoshua lay voahositra idirantsika ihany zay rehefa kekeno satria na ny boky silamo raha manaiky an'io Yahoshua io fa novainy anarana fotsiny izy hoe isa hitatsika zay rehefa kelikany aorindrina kely eo fa aleo toizatsika ty zany hoe manovoanomboka zany tsika dia mahita mihitsy ny fa manaiky ny ina moa manaiky ny sefer Torah ny jiosy ny bokyny corano any silamo mazava iny zany mbola anampitoko sy andiny ihany tsika zany aleo ampina kely foana izy de am'zay de mba manina moa mba complet tsara am'zay ny soratra anareo mbola avaketsika koa zany ao am bokyny almaida ny fanratana almaida zany de ohatran'zay maida zay al de maida almaida 44 ndrendray vaketsika ndray zay almaida 44 zay mbola jerevana kely izy almaida almaida 44 almaida 44 zany zany hoe voasoratra amin'ny teny maro zany fa tena misy mihitsy ny Torah. Mais comment te demanderait-il d'être leur juge quand ils ont avec eux la Torah dans laquelle se trouve le jugement d'Allah? Zany hoe etonay zany teny de mametraka mihitsy ny fa io Torah io zany no misy ny jugementny Allah. Zany hoe lay Andriamanitra silamo zany ny fitsarany zany de mipetraka ao anatin'io Torah io ka mazava ho azy zany fa an'lay Allah zany lay Torah raha am'zany hevitra zany tokoa. Efa zatra efa mahavarina aloha zay hoe feza marina tompon'le Torah zany ity Allah ty ve ny tompon'io Torah io sa YAHVAH? Teraka dao zany fantany satria iarahantsika mita marina zany fa tena andry zareo silamo ty Torah ty raha zao sara mandeha zao satria ao lay fitsarany Allah ny olombelona zany mazava ho azy ny jugement ka itsitra moa ny jugena fa ny olona de ao anatin'ny Torah ny jiosy le izy et puis après cela il rejette ton jugement. Ces gens-là ne sont nullement les croyants. Ino afilatsika moa fa mametraka tsy zany hoe mazava be ny teny hoe tena misy an'lay Andriamanitra Allah ny silamo nisy affaire Torah ny jiosy avarina aloha zany zay jerevantsika famarihana ijery teny afandray kotsika aloha na izany azafady mba ho fianona tsara l'izy hoe voaporofo ny teny Elia fa tsy haiko hoe tsy voaporofo de vakitsika ndray ny teny eo arika hatramin'ny boky Mariama 12 ndray no vakitsika zany zazolo fa lasa ndray le boky teo Mariama vatatena karandazy aloha Mariama 12 mbola manaporofo zany eto de fa soary pitero am'zay hoe vakitsika izy techniciane YAHVAH tiens fermement au livre la Torah. Nous lui donnâmes la sagesse alors qu'il était enfant. Zany hoe tena ity olona resany eto ty zany de hoe tazony tsara ny boky Torah iny aminao fa nomenanao mihitsy izy ny fahendrena raha mbola kely ianao. Zany hoe tena mipetraka mihitsy zany fa ao amin'ny bokyny silamo zany tsy azo milavina fa manaiky ny bokyny Torah zareo de ny sefer Torah ny jiosy zany zay ka rehefa hitatsika zay daholo jerevantsika aloha hoe iza marina ny marina ny sefer Torah ny jiosy ve ny marina zay any jiosy maisraely any sa le coran ny arabo iza ny marina de tsy maintsy miverina any amin'ny daty ary tsika satria
raha ijery famarinan-javatra aloha tsika dia tsy maintsy ny daty sy ny teny eo aminy mazava ho azy. Inona ny teny eo aminy de inona ny daty zany. Voalohany indra aloha ny daty ny sefer Torah dia tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any, ary izy eo raha moa tateoriana dia mozaraina ao anatin'ny sinagoga, ary araka ny filazany zay efa mitahirin'ny mpitantara any boky Wikipédia any dia tany amin'ny taona moins 1000 tany ho any dia misy any ny atao hoe fizarana an'ireny sefer Torah reny any amin'ny sinagoga. Zay zany zay sary zay ka hojerevantsika tao zany araka ny zavatra nisy tamin'ny mpandinika, ary afaka mandinika tao moa zany ny mpikaroka fa tsy manalavitra an'izay teneny ela fa misy zany teniko zany, satria raha nisy zany ny fisiny zany boky sefer Torah zany dia nisy tany amin'ny taona moins 2000 zao tsy aloha raha jery amin'ny tantaran'izany boky ny sefer Torah zany aloha jerevantsika tsara ao anatin'ny boky ny Wikipédia sy ny maro samihafa sy ny rakitra ny teny azon'ny olona zany. Ity ara misy boky anankiray zany tia, ity moa zany nalaiko avy eo anatin'ny boky reo mpikaroka reo ty, manana teny maro be moa reto mpikaroka reto zany satria mpikaroka zareo dia namoaka n'ity fanambarana ty zareo dia nitsongaiko tao anatin'le boky le izy zany. Izy ity zany ancien hébreu alphabet chart, eny titran'izy ity zany ancien alphabet hébreu io zany chart, io zany izy io atao ampidinika io zany hoe ateny hébreu zany izy ity reo zany ny alphabet hébreu dia manome ny daty zany ra zareo hoe tamin'ny taona firy ny daty nivoan'izy io io ny daty zany in use between 2000 before YAHOSHUAH and 1000 before YAHOSHUAH. Zay zany dikan'izay zany hoe nampiasaina talohany moins 2000 ka hatramin'ny taona moins 1000 talohan'ny l'an zéro ny dikan'izay zany. Zany hoe nisy affaire Torah ny jiosy zany dikan'izany araky ny efa fantatriny be sy ny maro manam-pahaizana moa mamoaka be dia be mitony fa nosongaiko manokany ity ao amin'ny ancien hébreu recherche moa ny atanareo anazy eo ambany io ancien hébreu recherche centenaire zany hoe zareo hébreu zany manao fikaroana koa zany miaraka amin'ny manam-pahaizana dia namoaka an'izay zareo hoe tany moins 2000 io ary nampiasaina zany ty langue hébreu ty amin'ny alphabet hébreu dia misy hoe colonne 1 zany nampiasaina tamin'ny taloha dia colonne 2 nampiasaina tamin'ny taona moins 1000 ka hatramin'ny moins 100 dia ny colonne 3 zany nampiasaina tamin'ny taona moins 400 ka hatramin'ny plus 100 zany zay le zany zay. Dia eo zany tsika mahita mihitsiny hoe moins 1000 ka hatramin'ny plus 100 moa fa tsy hoe moins 1000 ka hatramin'ny moins 100, moins 1000 ka hatramin'ny moins 100 le faharoa. Dia eto zany tsika dia mahita mazava mihitsiny hoe efa tany amin'ny taona moins 2000 nisy affaire Torah ny jiosy nefa nisy. Ametsika fanaporofona ray indray tsika ao anatin'ny Wikipédia ny jerevantsika zany ao anatin'ny Wikipédia zany hoe ny nanomezana ty fanomezana ty ino ty affaire Torah ny jiosy ty zany rehefa mamoaka an'io zany zareo dia ato zany Wikipédia ty Wikipédia ty vakitsika ty dia zao ny voalaza rika hatramin'ny don du sefer Torah, don du sefer Torah zany zay moa zany zany zao le don des nouveaux sefer Torah à la synagogue est souvent l'occasion d'une fête joyeuse avec des chants, danses et prières. Cet usage remonte au premier temple, tany amin'ny mbola tsima zany ny tempoly Jérusalem, vers 1000 avant YAHOSHUAH, vers 1000 avant YAHOSHUAH. Ahoana moa zany ianareo zany ohatrany tsy fanaraka mihitsy zany zay zany hoe efa nisy tany amin'ny taona moins 1000 zany ny fizarana ny sefer Torah tany amin'ny sinagoga. Any misy zany le sinagoga moa zany toerana hafa le ohatrany hoe tempoly majinijinika zany ohatrany hoe raha amin'ny atao amin'ny fanjakana eo moa hoe VP zany ny fiangonana kely any faritany sy ny karazana teneny zareo zany ny fizarana ny sefer Torah dia efa nisy tany amin'ny taona moins 1000 any amin'ny sinagoga. Zany hoe efa misy tany taona efa ela be ny sefer Torah
tany amy taona moins 1000 efa fantatra fafanisy nifanisy izy, tany amy taona moins 2000 moa de efa fanisy izy zany lefa nijerevantsika teo. Fa ny fizarana azy tany amy synagoga na tany amin'ny fiangonana kely a de nihita tany amy taona moins 1000 tany hoany talohan'ny l'an 0. Zay zany mazava tsara zany amitsika fa misy proof tsara zany hoe nisy affaire Torah zany de nefa existe tany alohan'ny l'an 0 a tany amy moins 2000 nefa existe izy a. De ny fizarana anazy tany amin'ny synagoga kely reny zany a na ny fiangonana kely a de tany amy taona moins 1000. Tsy azo lavina zany zay dikan'izay efa tranainy izy zany. Hojerevantsika am'izay zany nanao nandray ny coran silamo. Raha matoa zany miteny anty a mbola fitiavana anareo olombelona mialohan'ny anam-potena anareo, vao miteny mihitsy ny Elia hoe mba maiza mitodika, tsisy nina azy nareo atao tsony am'ty taninareo ty fa tonga ny fanam-potena anazy. De mamerina ho an'ny olombelona rehetra hoe miverenany am'le tompon'ny tany zay anapotika an'ty taninareo ity, fa tsy azy nareo ialana tsony zany fa mandeha zany am'izao tsika miteny zao. Ka dia ny mbola sy tonga eo aminao ny tantara maiza ianao mitodika ny dikan'izay. Zay ny anton'ity famonjena ty hoe vonjena daholo ny olona rehetra na iza mba tsisy tsony a ho tratra ny fampitana zay nanjao azy, satria tena be ny voafitaka am'ty nareo mpanota ty. Nareo mpanota nge zao mavotana tsy ho lasa mpanota e, tsy ho mpanota tahaka ny Elia. Azay rehetra tafaraka tamin'ny Elia de lasa tsy mpanota intsony, tsy mba nirinao ve zany? Ary matonga ianao mivavaka de ho lasa tsy mpanota ny tanjony. Ianao raha mbola mpanota zany aza manantena noany am'zany Andriamanitr'Abrahama zany. Tsy tonga any amin'ny Andriamanitr'Abrahama zany ny mpanota fa za ampiresapiresan'ny olona ianao fa zatra tsy isy zany. Overany amin'ny afobe ianao na farimy rehetra afo. Zay ny fefarahanao no zany a tandrematsara. Nao rehefa kitsika hoe ary ny coran jiosy ny coran silamo kosa mata amy taona firy a de hojerevantsika ndray koa zany zay a. Ato am'ty bokyny coran ty a efa tsika voke ao anatin'ny Wikipédia koa ny tatsika an'ity zany. Date de parution ny bokyny silamo zany a de proclamé tany amy taona plus 612 plus 610 ka hatrany amin'ny fino zany hatrany amin'ny 632 anois zany proclamé de 612 à 632. Et nisy édition entre 632 634 sy maro samihafa zany hoe nanodidina tany amy taona plus 610 tanois zany a vo nisy zany atao hoe coran silamo zany coran silamo fa tsy coran jiosy fa coran silamo satria ny silamo io na zareo musulman zany hoe boky efa taty-orina ary izy io moa tsy boky mitoy amin'iny jiosy a tena boky hafa tena hafa ko raha tsy zany ve nanarale Andriamanitra ao a tsy mitoy am'le any jiosy a YAHVAH no misoratra neny coran silamo kosany a YAHVAH no misoratra izy am'ireo zany hoalaina satria samy miteny hoe samy mahafantatra an'io Torah io. Ka raha nenao zany dady zany tsika aloha ave avokako tsara ty sodelezandreo hoe tokony le tena original mihitsy fa tsy le apahapanakely ohatrandray de ty izy a io zany titre hoe coran avokatsika io zany coran le tantaran'ny coran zany a de mitantara be deabe moa izy io hitatsika am'izay eo ambany eo am'izay izy a any ambanimbany am'izay a zany le hoe auteur parole divine selon les croyances musulmanes sy ny maro samihafa zany. De date de parution am'izay to ambany eto a iny le nasiko anareo teo a date de parution proclamé de 612 à 610 à 612 jusqu'à 632 zany hoe tany amy taona 610 tanois zany no ny existe zany coran zany. Tsy azo lavina fa miara mahafantatra an'izany rehetra rehetra fa ny tena mipetraka ary raha ijerin'ny famarina na tsika amin'ny maso tsy miangatra, raha ijerin'ny famarina tsika amin'ny maso tsy miangatra hoe iza zany tokony hoarana am'izao hevitra zao. Atria samy milaza hoe Andriamanitr'Abrahama daholo reo boky anankiroa reo ary samy hoe mitazany hoe mitazony ny Andriamanitr'Abrahama. Raha nijerevana nefany a ny daty zany de ny daty ny sefer Torah tany amy taona moins 2000 efa ny existe al izy ary taty amy taona moins 1000 tatya de efa misy mihitsy ny ao anatin'ny Wikipédia manamarina an'izany hoe tena ny zaraina mihitsy ny aza nina moa ny sefer Torah tany amin'ny synagoga le fiangonana kely reny zany
hoe misy fanifizana ny CFR Torah amin'ny synagoga, zany hoe efa boky tranainy efa tany alohabe zany ny CFR Torah. Izy zany no mirakitra ny teny tany aloha indrindra zany. De iza moa zany raha mijery moa nazao de iza zany no raisinao lay tatika hatramin'ny taona plus 600 ve? Aty amin'ilay taona plus 600 ny silamo ve no ahitana ny famarinan'io Andriamanitr'Abrahama io sa le tany amin'ny taona moins 2000 tokony afantarana ny marina aminazy? Ao amin'ny maso tsy mianga aloha zany de tandea teny daholo rehetra hoe le tany amin'ino moa? Le tany amin'ny la moins 2000 no jerevana fa any mirakitra anazy marina be ny teninao ary zay koa moa tena marina zany. Ary jery zatra avy anao fa tsy ny original foana ny jerevanao de nitranainy indrindra. Ary antsika ohatra hoe ny tany, raha ohatra n'izany misy problème ny tany de tsy maintsy jerevana zay tompony tany aloha indrindra tany fa tsy le aty oriana akory hoe taiza ny evin'ity tany ty. Rehefa miakatra amin'ny tribunal de tsy maintsy karohana zay. De tsy maintsy zay ny hoe authenticité zany iza ny authentique ny tany aloha indrindra zany. De mazava be zany fa zay manana le taratasy normal tranainy indrindra izay tompony tany io fa tsy le taty oriana zay mety teny hoe zay ny tompony le tany fa zay tany aloha indrindra tany zany. Zay zany ny fandehany famarinana ny teny sy ny famarinana ny fanambarana zany tsy zavatra azo lavitsika mihitsy zany ny kely azy. De eo rehefa tena napetraka am'izay raha hoe iza zany ny diso. De aleotsika aloha hametraka an'ity sary mandeha ity hoe iza nanoratra n'ilay boky ny CFR Torah aloha. Atsika mahafantatra tsara fa ny nanoratra ny boky ny coran de arabo nanoratra an'io. Aloha tsy azo lavon zareo fa arabo nanoratra an'io. Ny nanoratra ny CFR Torah jiosy kosa ania Moshe nanoratra an'io. Moshe nanoratra anazy. Ka izay indray no jerevantsika hoe ny coran ve de manaiky an'ny Moshe. Zay aloha jerevantsika indray zay. Ndoara manaiky an'ny Moshe fe satria voalaza mihitsy fa Moshe nanoratra an'io. Donc avakitsika aloha zany ny ohatra nakaiky am'izay Ezo misy ny teny Exodus 24 firme izy. Vakitsika aloha ny Wikipédia. Amin'ny Wikipédia ndray tsika miteny de ny livre ny Genèse zany ezo misy aniny hoe manoratra anazy zany. Vakitsika ty le livre de la Genèse zany ao anatin'ny Wikipédia. Wikipédia io soratra ambony zany hoe reo manampahaizana mpandinika manderan-tany zany no namoaka n'ity fanambarana ty. De ny boky ny Genèse, ny boky ny rehetra io zany iza nanoratra ny boky ny Genèse io, boky ny Exodus ny rehetra de manamarina zao. Io zay izy io Genèse, livre de la Genèse, premier livre de la Bible, misy CFR Torah mazava azy ataonjare hoe Bible, satria Bible efa taty oriana zany nandika de to Bible fa ny tany aloha tany ny anarany any jiosy dia CFR Torah. Azy foana moa anarany io amin'ny jiosy fa ny efa firenena manovanova hoe Bible zay. Titre dans le Tanakh kosa izy CFR Bereshit, ka ny dikany Bereshit moa le hoe commencement na le hoe Genesis zany. Auteur traditionnel izy ny auteurn'izy io zany nanoratra anazy io de nambarany zareo ato mihitsy fa Moïse nanao an'io. De auteur selon l'exégèse zany raha misy fanamarina hafa zany de hoe misy un ou plusieurs auteurs anonyme, zany hoe mety misy mpanoratra hafa ihany koa zany fa reny moa le natambatra Moshe daholo le fanoratana de natao tao anatin'ny boky anankiray. Ny antony satria Moshe nahazo didy hoe sorato ty de nisorata amin'ny Moshe. Dao raha vakitsika zay tantara zay ao anatin'ny CFR Torah ny jiosy ao amin'ny bokyny Exodus toko 420 hoe nahazo teny Moshe hoe nanoratra ny teny izy zay nataony YAHVAH. Exodus toko 420 io andininy faefatra. Zany hoe lay tantarany bokyny Genesis, ny Exodus, Leviticus, Numéry ary ny Deutéronome zany de boky nosoratan'ny dadabe Moshe daholo reny. Ary Moshe nanoratra ny teny rehetra nataony YAHVAH. De ny fomaraina koa izy ka nanorina altara teo ambodiny tendrombohitra sy tsangam-bato 12 araka ny firenena Israely 12. Zany hoe
i Mose mihitsy zany no tena mpanoratra an'ity sefer Torah ity. Mazava be eo andin'ny faefatra mivandravandra be hoe ary Mose nanoratra ny teny rehetra nataony YAHVAH. Tsisy afaka miady tsony zany, tsy teny hoe olo-kafa nanoratra an'io. Zany hoe ny sefer Torah zay tany aloha tany zany a, de i Mose mihitsiny a no nanoratra ny reny rehetrarehetra reny araka ny voalaza ny sefer Torah. De miboky eo amin'ny Exodosy, bokin'ny Mose zany. Dao jerevantsika raha manaiky amin'ny Mose ny silamo. Fa raha vao manaiky amin'ny Mose ny silamo a, de tsy azo idivirana mamarina ny sefer Torah. Hatrany de marina ny sefer Torah io a, tsy azo idivana tsony io. Fa raha miady amin'izany anao de efa miady amin'ny zavatra tsy mety tsony ianao, satria raha vao ekenao ny famarinana an'ity mpanoratra ity, nefa le mpanoratra ao anatin'ny bokin'ny sefer Torah. Ao ny anarany, Mose no anarany, ary amin'ny sefer Torah fa novain'ny coran ny silamo hoe Moussa le izy. Zay ny fiantsoan'zareo anazy io. Fa voalaza daholo moa zany mahay an'izany daholo rehetrarehetra. De andao jerevantsika ary hoe manaiky an'ny Mose ve ny coran ny silamo. Fa raha vao manaiky nareo ho jerevantsika eo, de aleo am'izay mitodika makany amin'ny marina, zay ny fahendrena. Aleo makany amin'ny marina am'izay. De ny anjaran'ny Elia de manazava sy manapirofo. Rehefa tsy mety miaino moa nareo de efa nareo ny nareo, fa anjarako ny manapirofo tahaka nanapirofoko taon'reto olona mpiantso antsy jiosy hoe tsy mety ane eo ataonareo fa diso be eo ataonareo. Jereo ny afanareo mpanota. Ary na ny bokin'ny coran ary de milaza mihitsy fa ny silamo de mpanota daholo, ary ny zava-doza mitsipy any amelo daholo izy rehetrarehetra. Ary fantatra io zareo zany fa aveo ny vao hoe hostomina tsikelikely tao, de eo le fa ny tena apetraka ambolo apetraka ao aminareo sady mbola idirantsika hoe ahoana ny fomba ialanareo amin'io elo io, satria efa anatin'ny bokinareo zany. Za navitra ny diako, anavitra rehefa olona de voavotana, tsy misy akifidy. Zany ny tena be fitiavana, manavitra ny rehetrarehetra, ary olombelona daholo nareo de avotako. Ataonareo ahoana ny miala amin'io nareo efa mitsipy any amin'ny elo io. Aiza ny solution-nareo amin'izany? De aza atao valy boribory fa tena atao valy tena hoe tena vrai solution mihitsy. Satria mbola anatin'ny bokinareo ala mbola misy miteny ihany koa hoe tsy manana fanamerina olona ho lasa marina ny ao aminareo ao. Voalaza anatin'ny bokinareo zay, tsy manana hamerina olona ho amin'ny marina. Zany hoe tsy afaka ho lasa hivadika olo marina. De ahoana zany ialana ao anatin'io elo io zany am'izay hevitra zay. Fa antena mipetraka. Maty zany de makany amin'ny elo de ahoana ny ialana atao? Zava-doza anie zany. Tsy haiko nefa mba henonareo zany fa fa be deabe moa mahay an'izany hoe fifampiresana amin'ny olona zany de hoe eny mazava izy fa misy zany. De ahoana ny ialanareo tao de eo am'izay vao samy teny zay tianyteny. De io te zatra tsy mandeha milony mihitsy le teny fa satria matoa anao hiala ao amin'ny elo, voasazy anao matoa makao bedy, nanao tsy mety de any ny anjarany manao ratsy rehetrarehetra zany. Ny mpijangadjanga, ny mpangalatra, ny mpanao dratsy, mpanao mpisampy tany any amin'ny farimy rehetra hafa, any amin'ny elo ny dikan'izany. Ataonao ahoana ny miala tao? Fa raha ny bokin'Andriamanitra atika hatramin'ny sefer Torah ny jiosy, zay tonga ao de tsisy mivoaka tsony. Tadidinareo zay, tsisy tafahala ao zany. Ka izay no jerevantsika hoe manaiky ny sefer Torah ny jiosy ve manaiky an'ny Mose ve ny coran? Moïse zany, Moïse amin'ny katolika romana sy ny protestanta, Mose sy amin'ny sefer Torah ny jiosy original Mose, amin'ny silamo kosa amin'ny coran Moussa, raha ihany reo. Dao jerevantsika alizy de dao alohantsika jerikaloko an'izay teny zay, tsy maintsy karona kely le teny manaiky ny mpaminany ve aloha zany ny coran zay aloha ny vakitsika voalohany de vakitsika mihitsy manaiky ny mpaminany rehefa mpaminany de ekeny silamo ao amin'ny bokyny Al-Bakara 39. Al-Bakara 39 ny vakitsika. Somary mbola jeriketsika zany Al-Bakara 39. Parce que aloha mbola fakiariko an'izay letsika aloha zany Al-Bakara film vakiko 39 36 37 38 39. Voilà, Al-Bakara 39.
io izy io. Izy moa zany messager, voilà. Aleo gna avake tsika hatrany amin'ny 38 izy ty, 38, 39. Nous dîmes, descendez d'ici, vous tous, toutes les fois que je vous enverrai un guide. Zany rehefa mandefa guide any aminareo za mpitarika zany, mpilolarana. Ceux qui le suivront n'auront rien à craindre et ne seront point affligés. Zay rehetra manaraka azy zany de tsy manana zavatra manahirana azy na zavatra mety ampioro na ampitaotra sy ny karazana zany manodidina an'izay. Et ceux qui andiny fasi amin'ny telopolo, et ceux qui ne croient pas à nos messagers, ary niza izy tsy mino andreo iraka ny messager nareo an'ireo prophète moa zany tinytenena am'izany, et traite de mensonge nos révélations, ary manao hoe laingany zavatra nampitainy amin'ireo messager reo. Ceux-là sont les gens du feu. Reo olona zay manohitra an'ireo mpaminandreo na olona ny rana ireo zany de olona ny afo reo, où ils demeureront éternellement. Zany hoe raha vao tsy ekena zany ny tenin'ny mpaminany de maty any amely mandrakizay anao. Ils demeureront éternellement dans le feu. Zay zany hoe tsy maintsy ekena ny tenin'ny mpaminany. De tsika nefa mahafantatra tsara fa tsisy mpaminany talohan'ny Mose zany tena izy, mpaminany israelianina ny voalohany indra raha resaka mpaminany resantsika. De ndao jerevantsika raha hoe ny am'izay sary zay aloha voalohany aloha zay, atsika aloha jery ny teny manaraka zany ao amin'ny albakara ihany koa mbola 98 de teo ihany zany any amin'ny 98 le tsika no mijery albakara 98 inandre ny voalaza ato aloha de rehefa tsika tsikelikely izy zao albakara 98 zany juste albakara 98 dit lazao quiconque est ennemi d'Allah, niza zany fahavalony Allah zany io le latsiandreo any rehefa anotanjareo iny anarany, de ses anges, de ny anjely, de ses messagers, anisan'ny messager zany, de Gabriel et de Michael. Hitanao tsara fa misy Gabriel sy Michael zany terme Gabriel sy Michael zany efany ary boky ny sefer Torah hitantsika an'izany. Allah sera son ennemi, de miady aminazy zany io Allah io zany, car Allah est l'ennemi des infidèles. Satria io Allah zay Andriamanitra ny silamo io de fahavalony tsy mankatoro. Zany hoe tsy maintsy ekena zany ny teny messager na mpaminany, fa raha tsy zany ennemi an'io Andriamanitra io zany ianao. Mazava zany fa hojerevantsika hoe mpaminany ve eo amin'ny izy moa i silamo ao anatin'ny coran i Mose sa tsy mpaminany, fa raha vao mpaminany Mose de tsy maintsy ekeny silamo zany ny tenin'ny Mose, satria izy ny voalohany tamin'ny mpaminany rehetra ary ekena ao anatin'ny ekeny zareo ny boky ny Torah, ka ao amin'ny boky ny Torah ny misy an'ny Mose, tsy misy akoatran'izay mihitsy. Roa zay ndray tsika aloha jery ny fanontelo zany hoe aiza indray ny ahitantsika ny teny de mbola mio albakara io any fa any amin'ny andininy fa 253 ndray no vakitsika lavitavitra ihany izy zany 253 mbola lavitra 260 midina ketsika zany fa lasa lavitra loatra indray. Lasa aloha fa tena mikaroka be tsika. Io samy firy moa teneko teo? cinq, 54, 53, voilà. Ino tsara ary ty? Parmi ces messagers, nous avons favorisé certains par rapport à d'autres.
ilany hoe akiala à parler zany hoe misy am'ireo mpaminany sy messager eo a de misy ambony grady kokoa par rapport amrehetra zany ilany hoe ilany hoe aki ala à parler ary de misy resany alamo zany et ilana élevé d'autres en grade izy adolo moa zany ty nampiakarana grade ty Jésus moa ny teneny zareo ato YAHOSHUAH moa zany ny tena marina amin'izy zany de rehefa niova daholo moa zany anaran'izy ny silamo hoe Isa ty natao hoe Jésus ny adikany eto zany amin'ny YAHOSHUAH fils de Maria moa zany nous avons apporté les preuves et l'avons fortifié par le Saint-Esprit zany hoe YAHOSHUAH io zany voalazany zareo amin'ny boky coran de tena manana ny fanahy masina ary miavaka amin'ny mpaminany rehetrarehetra zany raha ny voalaza eto zany et si Allah avait voulu les gens qui vinrent après eux ne se sentaient pas entretués sy masimia zany tsika moa zany ajanjika etro tya ny ty tsy apetraka de hoe tena misy mihitsiny a ny ambony grady mihitsiny ary a am'ireo mpaminany reo isan'ny zany a le zanaky Maria YAHOSHUAH voalaza amin'ny boky ny silamo mihitsy zay zany hoe raha am'zany teny zany a de tena mametraka mihitsy ny boky ny coran na ny coran zany fa tena manaiky mihitsy ny zareo fa nalay YAHOSHUAH zay nateraky Maria zany a de tena manana ny fanahy masina ary menay mihitsy izy ny proof fa tena mena azy ny fanahy masina ary namafisina tamin'ny fanahy masina mihitsy izy zay ary iala mihitsy izy a no miteny an'izay zavatra zay ka eto zany de manametraka mihitsy ny mpaminany zany de tsy maintsy ekena teny dikan'izay no vakitsika am'izay zany de ary manahoana ny fanekeny zareo any izy mo any Moïse zany nay Moshe nay Moussa de manaiky amin'ny Moshe izy a ao amin'ny bokyny Al Imran manaiky any Moshe am'izay ve zareo a ity io zany no amaranantsika any amin'ny androany hoe manaiky any Moshe ve ny korano na ny coran silamo raha vao manaiky izy zany am'izay teny mikoretrehitra zay a mazava ho azy fa ny sefer Torah ny jiosy ny marina fa diso zany ny coran am'izay teny rehetrarehetratsika teo zay nanome profo ary tsy ny teny ny sefer Torah no navoakako teto rery fa navoakako mihitsy ny coran mihitsy namoahako anazy am'izay reo mahita hoe tsy niangatra akorina hoe te ametraka andrio marina diso fa satria io samiara amin'ny teny fanjaleo ny tantara sy ny zatra ny soratany no namarina izy ny tokony hoarahana de mametraka am'izay ny teny eto amin'ny boky ny Al Imran 84 Al Imran 84 mbola mareko fa fitiavana tao zao teny son fitiavana ny tsy ahitanao veriny amin'ny hely de tena teneniko ianao ka anao zay efa sairakira anao hoe tena ho zava-dozany anjonao firy moa teneniko teo 84 Al Imran 84 voilà laoary di lazao Al Imran 84 nous croyons en Allah mino any Allah zany zareo à ce qu'on a fait descendre sur nous am'izay rehetra nampidinina tamin'ny olona tam'zareo zany amin'ny silamo zany esako zany à ce qu'on a fait descendre sur Abraham zay nalefa tao amin'ny Abraham en Ismaël tao amin'ny Ismaël en Isaac zany hoe ao anatin'ny bokyny sefer Torah daholo zany resahany zany en Jacob et les tribus zany Jacob zany de tsika ho mitantarany bokyny sefer Torah ny jiosy zany et à ce qui a été apporté à Moïse tena mazava tsara fa Moïse zany de tena mpitondra teny mpaminany mihitsiny a YAHOSHUAH zany de ataoko YAHOSHUAH satria fantatra fa YAHOSHUAH ny anaran'le atao Jésus de zany de ataontsika an'izay et aux prophètes de la part de leur Seigneur zay izy zany zany hoe io zany de mametraka mihitsiny hoe izay rehetra ny silamo zany de mino prophète azy jusk'atrany amin'ny YAHOSHUAH zay nataon'zareo Jésus na Isa hatrany amin'ny Moshe na Moïse zany ekeny zareo zay ataony amin'ny Moussa manaiky an'io mpaminany io izy zany hoe mazava be zany fa tena tsy afaka mandà zany ny silamo na ny coran hoe zay mitsipaka ny Moshe de tsy mety zany teny zany ary lavina marindrano kosa zany satria niaranay ny teny teo tsika ary mibokinareo no nyteny zany tsy namorona mihitsy ny Eliana ny kely ara famonjeny ty migadona na ny loza am'ty taninareo ty adidiny Eliana mamonjy rehefa tsy teo vonjena de anao ny anao efa nahino anao zay ny menanao marina
ny faniriko vovonjy ianao zay dondratsika rijery ny teny manaraka zany a mbola jerevatsika ndray a ao am bokyny mariam cinquantien mariam cinquantien ndray jerevatsika zany aiza ndray ma misy an'izay mariam zay a mariam cinquantien mariam cinquantien et mentionne dans le livre de Moïse, Moshe, c'était vraiment un élu et c'était un messager et un prophète. Tena manizingizina mihitsy ny silamo mario tsara fa zany Moïse zany nay Moshe zany c'était vraiment un élu. Zany hoe mario tsara anatin'ny bokyny silamo zany Moïse fa i Moïse de tena nay Moshe zany nay Mosa de tena olona voafidy a tena mpitondra teny a ary tena mpaminany prophète messager et zay sady tena élu izy a tena voafidy izy a fa tsy hoe tsy voafidy fa vraiment un élu zany hoe tena olo voafidy iny ka tandre manao tsinitsindrany nareo zany dikan'izany teny zany tanareo zany zany fa hoe tsy azo laviny silamo ntsony ao anatin'ny coran ny zareo mihitsiny ny famarinany Moshe enina ny zavatra nyteneniny Moshe arany fa i Moshe am'izay no hiteny amintsika hoe izy nanoratra ny bokyny Genesis io a fanjerevantsika teo le teny mazava azy zany fa tsy azonareo laviny io hoe aka misy teny diso ao ahoana ny anadisonareo ny teniny Moshe satria hoe ny teniny Moshe de tena marina ka ny teniny Moshe tany amin'ny taona moins 1500 ahoana zany ny andavanareo an'izay anareo am'izay tsy possible sady mitsipaka ny teninareo nareo raha vao manipaka ny teniny Moshe de tsy azo atao zany mazava zany fa dana miverina makany amin'ny sefer Torah ny jiosy a fa zay ny fahendrena rehefa teo vonjena dana miverina makany rehefa tsy miverina de teninareo ihany zao no miteny hoe tsy mety ho ataonareo tsy zany namorona dana vakeo tsara ny teny mbola jery teny anakaiky andraytsika aloha namarina zany a mbola apitsika foana ny teny a ao amin'ny bokyny Al-Bakara 51 Al-Bakara 51 no vakitsika zao Al-Bakara 51 ndray et rappelez-vous lorsque nous donnâmes rendez-vous à Moïse pendant 40 nuits ary tadin'ireo tsara fa rehefa nanome rendez-vous tamin'ny Moshe zay tao anatin'ny alina 40 nuits zany izy le niakatra teny ambony tendrombohitra zany puis en son absence vous avez pris le veau todika amin'ny Israeliana ndray izy io zany hoe tao anatin'ny tsy nateo anazy a de nandray ny vatotrombolana reo de pour idole ary nataonareo idole izy nataonareo iny moa sarivongana zany alors que vous étiez injuste à l'égard de vous-même en adorant autre qu'Allah de nivavaka tamin'ny ombonareo a zay tena tsy mety mihitsiny a eo anatrehan'ilay Andriamanitra ny silamo zany zay natsiny hoe Allah hitanareo am'izany fa tena resaka jiosy ny resany eto manaiky zany ny silamo fa i Moshe de tena niakatra teo tendrombohitra ary ny nahafantarana zany tantara zany nefany a de ao amin'ny sefer Torah ny jiosy zay tany amin'ny taona moins 1500 zay mifanalavitra velively amin'ny bokyny coran zay taty amin'ny taona plus 600 tsy mifanakaiky mihitsy ny daty ka raha maheno zany teny zany tsika de tokony andinika tsara mihitsy zany hoe azo lavina ve ny tenin'ny sefer Torah ny jiosy de ndao jerevantsika am'izay ny tenin'ny Moshe fa mbola fanamafisany hoe tsy azo lavina ny tenin'ny Moshe zany a ozy ny bokyny coran ny silamo mihitsy hoe tsy azo lavina ny tenin'ny Moshe izy mihitsy no teny zay fa tsy zany namorona ndao ry jery teny afafarantsika ao anatin'izay any a ao amin'ny bokyny Annanisa zany a 163 somary lavidavitra kely Annanisa
162 160 itony moa zany de tafiditra dolo mpaminany rehetrarehetra zany a nous avons fait une révélation comme nous fîmes à Noé tenan'ny fanambaranareo zay tahaka nataony tamin'ny Noé nefa zany Noé zany de hititsika fa any amin'ny sefertorany jiosy au prophète tamin'ny mpaminany rehetrarehetra nous avons fait révélation à Abraham no fanambarana tamin'ny Abraham zay tamin'ny Ismaël tamin'ny Isaka tamin'ny Jakob au tribu tamin'ny firenena tamin'ny foko rehetrarehetra zany tamin'ny YAHOSHUAH tany amin'ny Job tany amin'ny Jola tany amin'ny Aaron tany amin'ny Solomon et nous avons donné le zabour à David ka ty zabour tia bokin'ny psaume na ny salamo zany hoe na ny coran ny silamo zany de manaiky ny zaboura silamo ade salamo le atao hoe zaboura zany ZABOUR manaiky an'izany ny silamo a manaiky ny bokin'ny Solomon izy a manaiky ny bokin'ny Aaron izy a manaiky ny bokin'ny Jonas mpaminany Joba YAHOSHUAH rehetrarehetra zany hoe reo tantara nefa de antsika fa tao amin'ny tantarany sefertorany jiosy tany amin'ny taona moins 2000 tany ho any daholo misy an'izany moins 2000 ka hatramin'ny taona moins 1500 ataty amin'ny taona moins 1000 tatya zany tantara rehetrarehetra zany hoe manaiky ny sefertora mihitsy ny jiosy ny coran-ny silamo enarany voalazan'le mpaminany lehibe tao zany hoe le élu satria fa Moshe zao no nambara Moshe zany nanoratra ny bokin'ny sefertora zay voaverentsika am'zay izy a lay mekonao teo a Exodus 24:4 laza ary Moshe io izy io Exodus 24:4 ary Moshe nanoratra ny teny rehetra nataony YAHVAH ny etsony Moshe ao anatin'ny sefertora de YAHVAH na YAHVAH zay ny anarany fa tsy ala efa diso zany aloha zay anankiray satria Moshe tany amin'ny taona moins 1500 efa tany aloha be tany ohatra mbola tsy nomeko ny datiny Moshe io raha tsy diso a majerevantsika kely izy ao amin'ny ty boky ty no hitantsika an'izay a izy io moa de efa mahaino daholo moa zany rehetrarehetra zatra efa tany aloha be tany izy a fa de tsy hoe koa hoe de zatra vaovao mihinantsika zany ty zany tantarany Moshe ty a le Moïse historique zay ny titre ny lizy zany tantarany Moshe zany ty a araka an'zareo mpandinika koa namoaka an'ity zany par conséquent de avaketsika le soratra ato zany Moïse qui selon la Torah et Moshe zany selon la Torah a vécu 120 ans de niaina 20 am'zaro taona serait né en 1560 avant l'ère commune et serait mort en 1440 zany hoe tany amin'ny taona moins 1500 tanoany nisy zany Moshe zany raha ny tantara nandinihan'ny olona anazy nikariko anazy fa tsy moa tsy de hikariko anao zany fa tena marina zany ary raha tena karoana tokoa de manomeny io daty any amin'ny manodidina moins 1500 noany zany ianao rehefa nikariko an'izany efa nahita an'izany mihitsy fa lava be ny tantara vo tonga am'izany ianao fa aleo tsy miverina am'izany tsontsika fa ela be zany de eto zany tsika de mita tsara fa i Moshe de mbola talohan'ny mpaminany arabo rehetrarehetra satria any amin'ny bokin'ny sefertora ozy zareo ny any ny teny nandeha taloha de rehefa jerevana bokin'ny sefertora Moshe nanoratra an'io ary rehefa nanoratra Moshe de zao ny teniny Moshe hoe azapinareo ny teny a de aza ny esoranareo ny teny a tanyreny fa didiny avahandriamanitra reo io didy le Andriamanitra ny jiosy zany ka ny Andriamanitra ny Moshe nefa de efa nazavainy mihitsiny fa ny Andriamanitra Moshe zay tany amin'ny taona moins 1500 sy ny Andriamanitr'Abrahama tany amin'ny taona moins 2000 de mazava mihitsiny fa ny Andriamanitra ny zareo a de ty YAHVAH ty ny misoratra anatin'ny sefertora do afaka itsino ny tenin'Andriamanitra tenin'ny Moshe zany tao anatin'ny sefertora ny jiosy a hoe azapinareo ny teny a de aza ny esoranareo ny teny Deutéronome toko fefatra zany bokin'ny Moshe ty a le hoe Moshe de élu le prophète et le messager ka aza tao zany manohitra ny tenin'ny Moshe
de avaketsika Deutéronomie 4 zany a, Deutéronomie 4 chapitre 1 verset chapitre 4 zafady verset 1 et 2 daoary. Ary ankehitriny ry Israely, meno ny didy sy ny fitsipika zay ampianariko anareo arahanareo. Mose mihitsy zany nampitondraina teny eto avy any amin'ny dada malala YAHVAH. Ry Israely, meno ny didy sy ny fitsipika zay ampianariko anareo arahanareo, mba ho velona ianareo ka hiditra sy andova ny tany zay omeny YAHVAH Andriamanitra ny razanareo anareo. Arao zany ty teny ty ry Israely. Zany hoe le Andriamanitra ny Mose zany de tena Israely mihitsy le izy, fa tsy arabo. Zay ny voalaza ao, natokona ho an'ny zareo Israely mihitsy ny teny, tsy izy teo vonjena. Ka rehefa teo vonjena de dala manatona ny Andriamanitr'Abrahama. Ary hatramin'ny boky ny sefer Torah ny jiosy nisorata tamin'ny Mose, ka ny anaran'le Andriamanitra Mose de hoe YAHVAH. Voavoaka keo rehefa avy eo daoary, fa io izy io fa voasoratra hitanareo io. Andininy faharoa, inona voalaza amy andininy faharoa? Aza ampinareo ny teny zay andidiko anareo, hoy io Andriamanitra ny Abrahama io. Le Andriamanitra Abrahama zay nifampiresaka tamin'ny Mose zany, zay nandidy anazy, de ny teny zany Mose zany zay hita ao anatin'ny sefer Torah, izay ikeny silamo ihany koa nefa ny sefer Torah, fa tena misy io. De ny sefer Torah nefa de miteny mahitsy mihitsy ny fa tandremo ny didiny YAHVAH Andriamanitra'nareo zay andidiko anareo de zao, aza ampinareo ny teny a, de aza niesoranareo ny teny. Zay ny voalazan'io Andriamanitra ny Mose io. Zany hoe ny teny rehetra nysoratan'ny Mose nainga avy any amin'ny boky ny Genesis, vezy nandamina ny fanoratana ny enatra ny volokatra ny farany juska hatrany amin'ny Deutéronomie, de zay zatra ny tenen'ny Mose de mahitsy tsara mihitsy ny hoe aza pina de aza niesorana. Tsy azonareo atao zany no miteny hoe boky tranainy io ka tsy tokony enona, na boky efa ela be io a, mpamina ny efa tranainy no miteny zany, na hoe efa tsy izy tsony io, fa voararany tenyle Andriamanitra miresaka tamin'ny Mose. Lay Mose ao anatin'ny boky ny sefer Torah ny jiosy ny teny mihitsy ny hoe aza napina de aza niesorana. Zany hoe zay nanova ny boky ny sefer Torah ny jiosy etra zany a, diso daholo nareo. Zay rehetra nanovana io zany de tena merika eo natrehan'io teny marina vokany Andriamanitra ny Mose io hoe aza pina ny teny de aza niesorana ny teny. Samy izy antsika mieritreritra hoe izy nanao fahatsoana, tsy ely mihitsy nanao fahatsoana na miteny zatra tsy marina, fa namoaka ny preuve aminareo hoe samy miara mijery de samy miara mamaky de samy miara miaino, izy manana fahatsoana am'izao. Fa raha mandeha mazava ny fitsanana tena miara-nijery sy miara-neny tsika, manana fahatsoana zay nanova ny sefer Torah ny jiosy. Satria Mose mihitsy no teny hoe tena tsy azo atao manampy an'io na manaisotra na manampy, tsy azo atao mihitsy nya, fa didin'Andriamanitra ozy izy io, didin'ilay YAHVAH, lay Andriamanitra naniraka Mose tany amin'ny taona moins 1500 vaketsika teo, ary izy ny mpaminany ela sy tranainy indrindra tena niseho mivantana ny soratra ao amin'ny sefer Torah, de milaza zany mpaminany Mose zany hoe aza pinara ny teniko hoy zay Andriamanitr'Abrahama, ary aza niesorana ny teniko hoy le Andriamanitr'Abrahama. Fa tena miady aminy zareo manao an'izany, tsy azondreo atao mihitsy io. Samy zany mieritreritra zay nanova an'izany, ary amafisiko am'izay ny tenin'ny Mose. Mbola nyteny Mose io a, mpamina ny Israelianina ihany ny azonao enora, mbola teny ihany koa zany. De samy daholo tsika ry mieritreritra rehefa enao zany tantara rehetra enareo zany hoe inona ty zavatra miseho amin'ity tany ty a, samy mieritreritra raiso ny fanapaha-kevitra ho an'izay teo vonjena, manatona ny Andriamanitr'Abrahama, le Andriamanitra niraka amin'ny Mose, ny anarany YAHVAH, ary ndana miverina amin'ny sefer Torah ny jiosy. Zay ihany ny fahendrena. Zao ny tenin'io Andriamanitra Mose io, Deutéronomie 18 amaranako anazy zany, 18:15. 18:15. Mpamina ny avy eo aminao, dia avy amin'ny raha alainao tahaka anao tsangany avy Andriamanitra ho anao. Izy amin'io Israeliana le niaraka tamin'io. Hoe ankehitriny ry Israeliana mieno ny didy sy ny fitsipika
mitodika amin'ny israelianina zany ty teniteny dika zay. Le israelianina zany no teny hoe mpaminany israelianina avy eo aminao de avy amin'ny rahalainao tahaka akozy Mose no atsangany avy Andriamanitra ho anao de izy no henonao. Tsy mahazo miheny mpaminany akoatran'ny israelianina ny dika zay. Raha vao mpaminany hafa zany ny mpaminanao de efa tsy mety io. Niza mpaminany ny teny taminao de efa tsy mety io zy ny tenin'ny Mose. Mose mihitsy no mitsipaka an'izany de le Andriamanitra Mose no ny teneny io. Ary le mpaminany de Andriamanitra YAHVAH le Andriamanitra Mose no miteny hoe tsy mahazo mena fa tsy ny mpaminany israelianina ianao. Andin'ny 7 sy ny 8 no makitsika anazy de amaranako anazy 7 sy ny 8. Mpaminany no atsangako azy de Torah 18:19. Mpaminany no atsangako azy avy amin'ny rahalahy nitaka anao ka ataoko ambava ny teniko ary ho lazainy aminy zay rehetra andidiko azy ary zay rehetra tsy mihaino ny teniko zay ho lazainy amin'ny anahako. Izao no hitsara azy ozy io Andriamanitr'Abrahama io. Ny Andriamanitr'Abrahama mihitsy zany namoaka fanambarana fa zay rehetra tsy mihaino ny teniko de ho tsaraiko. Inona ny teniny? Mpaminany israeliana ihany no azonao henona. Raha vao tsy israeliana de tsy mety hoy ny Andriamanitr'Abrahama zay niteny hoe mpaminany israeliana no henonao. Ary ny mpaminany israeliana namoaka an'izany de Mose izay ekenareo ao amin'ny boky ny coran. Manaiky tsara, tena manaiky mihitsy ny coran hoe eke io fa ny tenin'io marina fa sady profety no messager ary élu. Zany hoe raha vao manohitra an'izany ny Mose zany ianao zany de hitsaranao io Andriamanitr'Abrahama io. Ary anaran'ny Andriamanitr'Abrahama ny amaranako anazy de YAHVAH. Dao vakitsika ao amin'ny bokin'ny Exodosy zay ny amaranantsika anazy dia samia mandinika an'izany hatsarana be zany fa famonjena ho anao ny dikan'izao. Tonga izay amonjy ny endra mahita ny loza kamery ny adala mandroso kavo. Exodosy 15:2. YAHVAH no eko sy fiderako fa efa famonjena izy no Andriamanitro ka hankalazy azy ao de Andriamanitro ny razako ka anandratra azy ao. YAHVAH de mpiady mahery, YAHVAH no anarany. YAHVAH no anarany. De ary amin'ny voalohany moa ihany tena teny amin'ny lolohany fa lasa YAHVAH daholo izy. Zany hoe ny anarany ato amin'ny boky ny Sefer Torah zany dia YAHVAH. Manana Sefer Torah tsy azo avoaka eto izy no avoaka eto izy de zay ny amaranana anazy Exodosy 15:2. Nare zany nazotsika zany Exodosy 15 ny vakitsika. Exodosy 15 ty Exodosy 15:2. Amin'ny teny hébreu izy aty hoe amin'ny teny hébreu azy vizimrat ya ka ya zany anaran'le Andriamanitra ny dikan'izay. Vahily Elishua ze Eli vanvehu Elohei avy varom menu. Zay zany hoe ihany anarany ary amin'ny voalohany ary aro faharoa indray de zao YAHVAH ishbilchama YAHVAH shmo ka YAHVAH moa ny dikan'io fa ty moa tsy fenonjareo le sohatra fa YAHVAH efa nampianariko izy io ka aveko am'izay zany ary hatrambe teny gasy ary am'izay izy satria ty moa teny hébreu de tsy ho haitsika izy fa verintsika hoe Exodosy 15:3 YAHVAH de mpiady mahery YAHVAH no anarany. Ka ny anaran'le Andriamanitra natsony Abrahama, le Andriamanitra ny atsony Mose ao anatin'ny Sefer Torah ny jiosy zay nekeny coran zay tany amin'ny taona moin 2000 sy tamin'ny taona moin 1500 de nilaza fa ny anaran'io Andriamanitra-Abrahama io zay natson'izy mianaka i Abrahama sy Mose dia YAHVAH. De rehefa tsy minaraka an'izay zany anao de hitreto fa tsona be vavany eo aminao maty amin'izany anao de any amihery fa tsy sesaka tsony. Maty amin'izany anao de any amihery de nio ny teny meko anao fitiavana zay. Tsy nisy fanaratsena mihitsy fa fanaporofona amin'ny teny ny endra mahita ny loza kamery ny adala mandrosika avo. Igny any mba hitodika atao zay mandrea hitodika ho any amin'ny marina ho any amin'ny Andriamanitra-Abrahama le Andriamanitra Mose le tsy azonao taolo manohitra azy manarany YAHVAH manarany YAHOSHUAH ary ao ny tenin'ny Andriamanitra-Abrahama ao anatin'ny Sefer Torah ny jiosy fa zay ny famarihana ivavaka sika.
sotra betsaka dada malaya yavany amin'izany tendretra izany. Nampahafantariko ny olona rehetra manerana an'izao tontolo izao ny fahamarinanao, nomeko azy ny porofo ny fampisehoana ny fahamarinanao sy ny tsy fahamarinana nandianany olona hatramin'izay. Mangataka Elia nianokafanao ny sain'ny olona mba hibebaka izy ka ho sitrana. Maneho ny voninahitra dada malaya yahvah, maneho ny hatsaranao sy ny fahamarinanao fa fotoana ny fanomezana ny fahamarinana zao ora farany, fotoana farany amerenana ny sain'ny olona hitodika ho any aminao. Ny endra mahita nylozaka mihery, ny adala mandrosika avo. Dada malaya yahvah ho anao rery ihany ny voninahitra mandrakizay, ary tsy maintsy averina aminao ny voninahitranao, tsy maintsy averina aminao ny ajanao, ny fahamarinanao, ary zany ny asan'andranao anery ahy. Ho anao ny voninahitra mandrakizay dada malaya yahvah, amin'ny anaranao YAHOSHUAH. Halleluja, amen. Dia mirazo tsotsikitra samoteny YAHOSHUAH ho amin'ny fitohizan'ny fiarahantsika indray amin'ny manaraka veloma tomboka.